Aleloia. Rainay tsara indrindra any an-danitra any amin'ny avo indrindra. Misaotra anao mankalaza anao izay nahatratra izao fotoana izao indray misaotra Tompo fa tsy noho ny herinay na izahay no tena masina na izahay no tena marina fa mbola ny famindram-ponao Jesosy ô matoa izao anay. Mbola ny fitiavanao Jesosy ô matoa izao anay. Andriamanitra be fitiavana. Andriamanitra mpamindra fo Ianao. Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra Tompon'ny Tompo Mpanjakan'ny Mpanjaka. Misaotra Anao aho Ray ô. Niarovanao ahy Jesosy ô. Niarovanao nitantananao ahy Jesosy ô. Mandritra ny ny tontolo andro iny ka tratran'izao alina izao indray ary mbola hifoha maraina ihany koa dia mbola ho arovanao. Eny Jesosy malala. Misaotra anao eram-po eran-tsaina aho Jesosy ô. Nomenao fahasalamana, nomenao tanjaka Jesosy malala ô. Mbola afaka Jesosy ô miantso ny anaranao. Mbola afaka Jesosy ô miantso ny anaranao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo ô. Ny amin'ny tombon'andro omenao, ny amin'ny fotoana omenao Jesosy ô. Maro be ny tsy afaka mivavaka intsony. Maro be Jesosy ô. No variana Jesosy ô tsy mahatsiaro anao intsony. Zay nefa Jesosy ô. Mbola omenao fahafahana, mbola omenao fotoana. Isaorako anao izany Jesosy. Isaorako anao izany Tompo malala. Saotra Jesosy ô, ny amin'ny tombon'andro omenao, ny amin'ny fofon'aina omenao. Mankasitraka anao aho Jesosy. Ka any amin'iza moa izay Jesosy ô? Ao aminao no misy ny fiainana. Ao aminao no misy ny fahasambarana. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Deraina ny anaranao. Kalazaina ny anaranao. Ianao ilay tsy miova omaly sy ny ho mandrakizay. Ianao ilay Alpha Omega. Ianao ilay fiandohana sy ny fiafarana. Misaotra Ray ô. Mankasitraka Jesosy ô. Misaotra Tompo. Amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Ny Fanahy Masina hitarika antsika eto. Ny Fanahy Masina hitondra antsika amin'ny fibebahana. Satria ny Fanahin'ny Ray dia Fanahy mahery. Ny Fanahin'ny Ray dia mpitari-dalana. Andao tsika hivavaka hangataka ny Fanahy Masina. Ry Andriamanitra Rainay any amin'ny avo indrindra ô, Andriamanitra telo izay iray, Andriamanitra Fanahy, ny Fanahinao Masina no mitari-dalana anay isan'andro, ny Fanahinao Masina no mampianatra anay isan'andro. Ka dia mangataka ny Fanahinao Masina hitarika eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hananatra eto Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Mitady Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Amin'izao alina izao. Fanahy Masina, mamenoa anay. Fanahy Masina, mitariha anay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Mamenoa anay Fanahy Masina ô. Mamenoa anay Fanahy Masina ô. Henoy ny fanatrehanao izay. Henoy ny fanatrehanao izay. Henoy ny fanatrehanao izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Avia manatreha anay Fanahy Masina. Manatreha anay Fanahy Masina. Manatreha anay Fanahy Masina. Fenoy ianao ao Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fitarihanao. Mila Anao aho Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao. Mangetaheta ny fanatrehanao. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Anao. Tsy manana afa-tsy Anao. Tariho aho Fanahy Masina. Tariho aho Fanahy Masina. Tariho amin'ny fanatrehanao. Tariho amin'ny fanatrehanao. Aoka hifantoka any Aminao. Aoka hifantoka any Aminao Fanahy Masina. Avia Fanahin'ny Ray. Avia Fanahin'ny Ray. Avia Fanahy Mahery. Tsy nomenao Fanahy osa aho, fa Fanahy Mahery Ray ô. Fanahy Mahery Ray ô. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Trano fibebahana antsika, hivona antsika amin'izay rehetra nataontsika tamin'ity andro androany ity. Ininona zavatra nataonao tsy nifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo? Ianao mahalala hoe inona ny zavatra nataonao. Ianao mahafantatra hoe inona ny zavatra nataonao tsy nifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia hibebaho aminy izany, hifonao aminy izany. Eny Jesosy malala ô, mbola manantona Anao izay, mifona mibebaka eto anatrehanao, mifona mibebaka eto anatrehanao, mifona Jesosy ô. Amin'izay rehetra nandalo amin'io fieritreretako io, amin'izay rehetra nandalo amin'io fisainako io, mifona Jesosy ô, ny amin'ny masoko, ny amin'ny sofiko, ny amin'ny lelako, ny amin'ny foko, mifonako eto anatrehanao Jesosy ô, fisainana maloto, fijery maloto, fiteny maloto, fo maloto. Fandrenesana maloto, Jesosy ô mifona, mibebaka aminao aho Jesosy ô. Izay rehetra teny naloakan'ny vavako tamin'ity andro androany ity ka tsy nahafaly Anao, nampalahelo ny Fanahy Masina, dia fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Jesosy ô mamindrà fo amiko, Jesosy ô mamelà ny heloko fa mpanota aho Jesosy ô, ka any amin'iza moa Jesosy ô, tsy manana afa-tsy Ianao aho Tompo ô. Tsy manana afa-tsy Ianao aho Jesosy ô. Tano aho Jesosy ô fa tsy mahatana Anao. Tano aho Jesosy ô fa tsy mahatana Anao. Mamindrà fo amiko Dada ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mamindrà fo amiko, diova fa keliko aho, diova fa mpahotana aho. Esoro amiko Jesosy ô ny loto rehetra. Esoro amiko Jesosy ô ny tsy fahamendrehako rehetra. Maloto aho Jesosy ô, misaraka aminao minitra segondra, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamelà ny heloko Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, diova keliko fa-pahotana Jesosy, diova keliko fa-pahotana, mamindrà fo amiko Jesosy. Mamindrafo amiko. Mamindrafo amiko Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy ny amin'ny famindram-ponao. Misaotra Jesosy. Fona amin'ny toetra tsy mendrika rehetra. Foana amin'ny toetra tsy mendrika rehetra Dada ô. Haleloia. Jesosy malala. Eto kosa dia mangataka ny ranao, ny ranao Jesosy hanadio ahy manomboka any amin'ny voloko hatrany amin'ny faladiako. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao hanasa, ny ranao hanadio ahy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy, sasao amin'ny ranao aho Jesosy, ny ranao manadio ny foko, ny ranao manadio ny lelako, ny ranao manadio ny masoko, ny ranao manadio ny fisainako, diovy amin'ny ranao ny tanako, ny tongotro, diovy amin'ny ranao aho Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ahy, ny ranao Jesosy manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao aho Jesosy, ny rano Jesosy manadio ahy. Ny rano Jesosy manasa, sasao aho Jesosy fa keloka, sasao aho Jesosy fa mpahotana, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra aho, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra aho, Fanahy Masina ô, sasao aho Jesosy ô, sasao aho Jesosy ô, mamindrafo amiko, mamelà ny heloko Jesosy ô, sasao aho fa keloka, sasao aho fa mpahotana Jesosy ô. Diovy aho Jesosy ô, diovy aho afaka amin'ny tsy fahamarinako, mamindrafo amiko Jesosy ô, mamindrafo amiko Dada ô, Haleloia, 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 misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, mpamindrafo mpamela heloka Ianao, misaotra Jesosy ô. Aoka ny ranao hanadio ahy Jesosy ô. Aoka ny ranao hanasa ahy Jesosy ô. Manomboka any amin'ny loka hatrany amin'ny faladiako. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao manasa ahy, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa ahy, ny ranao manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Alléluia. Alléluia, Alléluia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina hidina eto. Fanahy Masina mino Esono. Fanahy Masina ilay namantsika akaiky. Antsointsika Izy hitarika antsika any amin'ny fiderana. Antsointsika Izy hitarika antsika amin'ny fiderana satria ny Fanahy Masina Izy no mametraka ny hira ataony ao anatin'ny fontsika. Hira izay ankasitrahan'ny Ray, hira izay manome voninahitry ny Ray. Angatahantsika ny Fanahy Masina hidina eto. Fanahy Masina ô. Efa eto Ianao, fa ilainay Ianao hanakaiky anay, hitarika anay ho amin'ny fiderana Fanahy Masina ô. Tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô. Ka ny fanahy ratsy manelingelina rehetra dia foano Fanahy Masina ô. Alaviro anay Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao hitarika anay eto. Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô. Midina mino ahy, Fanahy Masina ô, midina mino ahy, henoy Ianao Fanahy Masina ô, henoy Ianao Fanahy Masina ô, henoy Ianao Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masina ô, henoy Ianao izay. Henoy Ianao izay, henoy ny fanatrehanao, henoy ny fitarihanao izao fotoana izao Fanahy Masina. Fanahy Masina aoka ho ankasitrahanao izay rehetra ataonay, aoka ho ankasitrahanao Fanahy Masina. Fanahy Masina, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Tsy nomenao Fanahy osa aho Fanahy Masina ô, fa Fanahy mahery, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mitondra anay amin'ny fahalalana, mitondra anay amin'ny fahendrena, mitondra anay amin'ny fahatahorana Anao Jesosy ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Fanahy mahery, Fanahy mahery, feno hery aho. Fanahy Masina ô, fenoy fahendrena ô, fahalalana ô, fahazavan-tsaina ô, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mameno. Haleloia. Haleloia. Ento amin'ny fiderana izay Fanahy Masina. Ento amin'ny fiderana izay Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen, amen. Hiditra amin'ny fiderana antsika. Hidera an'i Jesosy. Hanome voninahitra Azy. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, au-dessus de tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté comme les roses foulées par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Digne de toute gloire, digne de louange. Alléluia. Papa, nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber. Traverse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, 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 tu dis, Papa, Papa, c'est toi que je désire, Jésus. Papa, Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie, Jésus. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie, Papa. Alléluia, Papa. Tu es digne, Papa. C'est toi que nous désirons, Jésus. Papa. Oh oui, Papa. Consume-nous, inonde-nous, Papa. Absorbe-nous. C'est toi que nous désirons, Jésus. Rien que toi, Jésus. Oh oui, inonde-nous, absorbe-nous, Papa. Nul n'est comme toi, Jésus. Consume-nous, Alléluia. Papa. Papa, Alléluia. Oh oui, hey. Roi de gloire, digne de louange, grâce pleine, absorbe-nous. Oh, plus de toi, Jésus. Alléluia. Jésus, merci pour ta grâce. Merci pour cet amour inébranlable. Jésus, on veut te donner nos cœurs, on veut te donner nos vies, on veut s'abandonner complètement à toi. On veut répondre à ton amour, Seigneur, parce que tu as tout donné pour nous. Alors reçois nos louanges. Je te donne mon cœur, il ne m'appartient plus. Ce C'est pour toi, Jésus. Un parfum de valeur sur toi est répandu. C'est l'offrande de mon cœur. Je suis à toi, Jésus. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Je te donne mon cœur, il ne m'appartient plus. Tout ce que j'ai, ce que j'ai de meilleur, tout est pour toi, Jésus. Un parfum de valeur sur toi est répandu. C'est mon offrande, c'est l'offrande de mon cœur. Oh, je suis à toi, Jésus. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Et reçois, Seigneur, prends ma vie, me voici, je te donne tout. Chante, prends mon âme, prends mon âme. Chante-le. Mon cœur est à toi. Mon cœur est à toi. Tout à toi. Seigneur, on t'abandonne mon cœur. Mon cœur est à toi. Tout à toi. Tout ce que je suis, je l'abandonne. Mon cœur est à toi. Tout à toi. Merci Jésus. Merci Jésus. Tout est pour toi. Nos louanges, nos vies. Entre tes mains, je remets tout, Jésus. J'ai confiance en toi pour mon avenir. J'ai confiance en toi pour chacune de mes tempêtes. Avec toi. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Quand par les bois ou la forêt profonde, j'erre et j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son onde livre aux zéphyrs son chant doux et léger. Mon cœur heureux s'écrie à chaque instant. Ô Dieu d'amour, que tu es grand. Mon cœur heureux s'écrie à chaque instant. Ô Dieu d'amour, que tu es grand. Mais quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand ait pu penser à moi, que son cher Fils est devenu mon frère et que je suis l'héritier du grand roi. Alors mon cœur dit la nuit, le jour. N'oubliez que dans la présence de Dieu. Alléluia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika alohan'ny handrenesantsika ny tenin'Andriamanitra. Alléluia, Alléluia. Misaotra Jesosy. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Afaka efa mivavaka anao any hangataka ny Fanahy Masina hanokatra ny fonao, ny masom-panahinao ary halalintsika ny teniny. Avec mes fardeaux. Alléluia. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider s'il te plaît. Toutes tes liaisons et Viens Seigneur dans nos vies. Inonde nos vies de ta présence. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin. Nous avons besoin de toi. En ce moment, oui, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Oh, viens, viens, esprit de révélation, souffle sur nous, Seigneur. Souffle sur nous, Oh, souffle sur nous. C'est viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Nous avons besoin de toi en cet instant, Seigneur. Sois le centre de nos vies. Et qu'en moi se lève un chant, une mélodie, témoignant de ta grâce infinie. Nous avons besoin de toi. Besoin de toi. En cet instant, oui. Seigneur, viens, Seigneur, sois le centre de nos vies. Et qu'en moi se lève chant, Alléluia, une mélodie, témoignant, Témoignant de ta grâce infinie. Oh, oui, dans ce lieu, oui, dans ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Fanahy Masinao midina manatrehana eto ianao. Fanahy Masinao tariho amin'ny fanatrehanao izay. Ary hanokatra ny masom-panahinay ny fonay handrenesanay ny teninao. Fanahy Masinao midina mitenena aminay. Fanahy Masinao mitenena aminay manatrehanay. Aoka ianao hanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao hananatra anay. Dina Fanahy Masinao hameno anay. Fenoy izay ho feno anao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fitarihanao. Midina meno anay Fanahy Masinao. Mila anao izay Fanahy Masinao. Ianao ilay Fanahy mampafantatra ny zava-miafina rehetra. Ianao ilay Fanahy manokatra ny masom-panahinay. Arotsao aminay ny herin'ny Fanahinao Masina Dada ô. Arotsao aminay lalànay ny teninao Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Souffle moi Saint-Esprit. Souffle mon âme. Souffle mon esprit. Souffle mes pensées. Souffle mon Saint-Esprit. Foano ny tsy avy aminao rehetra Jesosy ô. Foano ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masinao. Tafika ataon'ny Satana tsy mampifantoka dia efa didiako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Aoka ny herin'ny Fanahinao Masina no hanatrika anay. Ny afonao hidina eto Fanahy Masinao. Foano, foano ny tsy avy aminao Fanahy Masinao. Mitenena aminay ianao Fanahy Masinao. Sady mpanompo farany ambany dia ambany Jesosy. Tsy mendrika akory ary na hiantso ny anaranao. Fa aoka ianao Jesosy hanendry ny lelako. Aoka ianao hanosotra ahy Fanahy Masinao. Hosoro aho Fanahy Masinao. Hosoro ny lelako. Hosoro Jesosy, hosoro ny hosotrao Jesosy ô. Ka raha hiteny aho dia ianao no hiteny eto. Ka raha hiteny aho dia ny afonao no hivoaka eto. Fanahy Masinao mitenena. Fanahy Masinao midina. Foano mahazaho an'izaho. Apetreo ambany dia ambany aho Jesosy ô. Apetreo ambany dia ambany aho Jesosy malala ô. Jesosy ô. Aoka ny ranao handrakotra an'izao vidéo izao. Rakofo amin'ny ranao Jesosy izao vidéo izao. Rakofo amin'ny ranao Jesosy izao toerana izao. Ka ny flesy rehetra alefan'i Satana dia efa tsy ambinina miverina any amin'ny ny flesy rehetra ny zana-tsipìka rehetra alefan'izy ireo Jesosy ô dia tsy ambinina aminay izany Tompo ô. Ka aoka izay hifantoka any aminao. Aoka izay Jesosy hiandrandra any aminao. Ka handray ny teny izay fa tsy ho mpihaino fotsiny ihany fa ho mpankatò Jesosy ô. Hankatò ny teninao, handray ny teninao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Mitenena fa vonona izay hihaino anao. Misaotra Rainay tsara ô. Alléluia. Amen, amen. Amen. Tsy amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Le trône de grâce. Alléluia. Son nom, c'est lui qui siège sur le trône de grâce. Le Seigneur Tout-Puissant, qui est, qui était, qui revient. Amen. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba. Ao amin'ny Jakoba toko fahatelo no vakintsika. Manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny faha-18. Ah, azafady. Ya, Jakoba toko fahatelo. Azafady, Jakoba toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny faha-18. Azafady vetivety a. Miala tsiny amintsika. Mahantra Jesosy. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Jakoba toko fahatelo andininy voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Anatra ny amin'izay mety ataon'ny mpampianatra, indrindra fa ny tsy hanontany amin'ny lelany. Ary ny toetry ny fahendrena avy any ambony. Izay izany ny titre. Ry rahalahiko, aza dia samy ho mpampianatra be ihany ianareo, satria fantatrareo fa ho mafimafy kokoa no hitsarana anay mpampianatra. Aleloia. Fa tafintohina amin'ny zavatra maro isika rehetra. Raha misy olona tsy mba tafintohina amin'ny teny dia izy no lehilahy tanteraka ka mahafehy ny tenany rehetra. Mahafehy ny tenany rehetra. Ary raha asiantsika lamboridy amin'ny vavan'ny soavaly mba hanarahany antsika dia mitondra ny tenany rehetra isika. Indreo koa ny sambo, na dia lehibe aza ireny ka entin'ny rivotra mahery, dia ahodin'ny familiana kely foana izy ho any amin'izay tian'ny mpitondra. Dia toy izany koa ny lela. Rantsana kely izy kanefa mirehareha fatratra. Indro ny fiavovon'ny antontan-kazo arehetry ny afo kely, ary afo ny lela, dia faharatsiana tsy hita lany eo amin'ny momba ny tenantsika, dia ny lela no mampipentipentina ny tena rehetra ka mampirehitra izao zavatra rehetra izao. sady arehitry ny helo izy. Fa folaka avokoa ny karazan'ny bibidia rehetra sy ny vorona sy ny biby mandady sy mikisaka mbamin'ny any an-dranomasina, eny voafolaky ny olombelona ireny. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela. Zava-dratsy tsy manam-pijanonana izy sady feno ody mahafaty. Izy no isaorantsika ny Tompo, dia ny Ray ary Izy ihany koa no. Hanozonantsika ny olona izay natao araka ny endrik'Andriamanitra, ny vava iray ihany no ivoahan'ny fisaorana sy ny fanozonana. Ry rahalahiko, tsy mety raha misy izany. Moa ny loharano va mamoaka rano mamy sy mangidy eo amin'ny vavany iray ihany? Ry rahalahiko, Ny aviavy va mety mamoa voan'oliva na ny voaloboka mamoa voan'ny aviavy? Toy izany ny rano masirasira tsy mba ivoahan'ny mamy. Iza eo aminareo no hendry sy manam-pahalalana? Aoka asehony amin'ny fitondran-tena tsara ny asany amin'ny fahalemem-panahin'ny fahendrena. Fa raha misy fialonana mirehitra sy fifampiandaniana ao am-ponareo, aza mirehareha na mandainga manohitra ny marina. Izany fahendrena izany dia tsy ny avy any ambony fa araka ny ety an-tany ihany, araka ny nofo, araka ny an'ny demonia. Fa izay misy fialonana sy fifampiandaniana dia misy fikorontanana amin'izay asa ratsy rehetra. Fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindram-po sy be vokatsoa, tsy miahanahana na mihatsara velatsihy. Ary ny vokatry ny fahamarinana dia afafy amin'ny fihavanana ho an'izay mampandroso ny fihavanana. Amena. Lavalava ny tenin'Andriamanitra azontsika tandroany. Amena. Dia ny momba ny lela. Ny ampatenin'Andriamanitra efa fantatsika tsara. Tenin'Andriamanitra efa fantatsika tsara ny lela. Amen. Dia mamentipentina antsika raha tsy mitandrana antsika. Ny lela zany dia farany kely indrindra hoy izy ny tenin'Andriamanitra teo a. Fa amin'io no anotantsika, amin'io lela io no mamentipentina antsika. Amin'io lela io no tena hoe indraindray tsy voafehintsika. Tsika rehetra tsisy afaka ao anatin'izany na za zany. Tsisy afaka hiteny hoe mahafehy lela, mahafehy ny lelany izy. Afa-tsy iza irery ihany no afaka mahafehy an'io? Jesosy irery ihany. Fanahy Masina irery ihany no afaka mahafehy ny lelantsika. Amen. Hiditra amin'ny fanazavana aho. Ary azo izany fehezina tsara ny lela. Afaka mamehy tsara ny lelantsika tsika. Raha manaiky tarihin'ny Fanahy Masina. Ato amin'ny Jakoba toko fahatelo. Ry rahalahiko, aza dia samy ho mpampianatra be ihany ianareo. satria fantatrareo fa mafimafy kokoa no hitsarana anay mpampianatra. Jakoba dia mpianatra ny Tompo. Efa nanoratra izany Jakoba dia ny zavatra tsapany dia ny momba ny lela. Aleloia. Ny mpanoratra tsy manoratra ihany raha tsy zavatra nolalovany. Satria nampianatra ihany koa Jakoba nitarika, mpitarika, mpampianatra. Dia eto izy dia nananatra, indrindra indrindra antsika mpitarika, indrindra indrindra antsika mpampianatra. Satria ny namantsika tsy mana-namana antsika afa-tsy Jesosy. Amen. Dia nampitandrina zany izy eto satria mafimafy kokoa no hitsarana antsika. Mafy no hitsarana antsika izay mpitondra, mpitarika amin'ny toerana rehetra io a. Amin'ny toerana rehetra ametrahan'i Jesosy antsika. Amin'ny fiangonana rehetra itondran'i Jesosy antsika. Satria amin'ny fiangonana, amin'ny olona nantsoin'ny Tompo, amin'io fiangonana io dia misy fitarihan'ny Fanahy Masina, dia ny Fanahy Masina no manome anarana ny titre. Ny Fanahy Masina, Jesosy no manome ny titre na anarana efa nolazaiko omaly izay, izay omen'ilay olona. Amin'izay hoe rehefa tonga izy amin'izay hoe toerana maha mpitarika azy izay, mpitandrina, misy milaza mpitandrina, misy milaza pasitera, misy ny hoe mpiandry, misy ny diakona, misy ny evanjelista, misy ny mpaminany. Arakaraka ny fiangonana ametrahan'ny Tompo anao dia misy anarana omen'ny Tompo. Dia iny ny hoe mpampianatra ianao amin'ny toerana izay ametrahan'ny Tompo anao. Alléluia. Dia nampitandrina izany Jakoba eto. Omaly tsika dia nahazo ny teny momba ny sofina. Jakoba koa izany dia nahatsapa fa tsika izany tsy ho mpihaino fotsiny ihany fa mila mankatò. Amin'iny fotoana iny izany vao izay hoe nanokatra ny sofinao marina ianao nandray ny teny dia nankatò. Jakoba ihany koa izany nahatsapa izay révélation izay hoe ny maha kristianina izany dia tsy hoe mihaino fotsiny ihany mandeha mivavaka ianao dia mino tenin'Andriamanitra dia vita dia manao izay tianao atao. Fa ny maha kristianina izany hoy izy Jakoba dia mihaino dia mankatò. Révélation tsapan'i Jakoba izany io, dia izay no soratany eto. Dia raha mijery tsika Jakoba toko faharoa ihany koa, dia ny momba ny mpanan-karena raha tsy diso aho. Ya, momba ny mpanan-karena dia ihany koa momba ny finoana. Hoe raha misy izy mana finoana izy tsy arahin'asa dia maty. Ny mpanoratra zany rehefa manoratra dia zavatra niainany lalovana. Alléluia. Dia teto amin'izay izy amin'ny andininy fahatelo dia nanazava ny amin'ny tsika mpampianatra eny na ianao kristiana aza na ianao olon-tsotra aza samy ho adinina ho tsaraina fa isika mpampianatra mpitarika titre mitondra ny anarana rehetra dia ho adinina bebe koa satria tsika no mpitarika hitondra fanahy. Amen. Dia mila isika aloha modely voalohany. Isika no modely arahana. Ohatra ny zanatsika zao. Ny zanatsika ao anatin'io trano dia ny modelintsika anatin'io trano, fomba fiainantsika ao anatin'ny trano. no arahan'ny zanatsika. Amen. Ny faharoa fa tafintohina amin'ny zavatra maro isika rehetra. Raha misy olona tsy mba tafintohina amin'ny teny dia izy no lehilahy tanteraka mahafehy ny tenany rehetra. Tafintohina amin'ny zavatra maro isika. Tena marina izany. Maro be ny zavatra manafintohina antsika satria tsika hoe kristianina zay zany dia maro ny zavatra mandalo amintsika dia antsika nefa raha tsy mahatandrina dia mora tafintohina amin'ny zavatra rehetra. Fa hoy izy eto hoe Raha misy olona izy tsy mba tafintohina amin'ny teny dia izy no lehilahy tanteraka na vehivavy tanteraka. Raha antsika zany tsy mora tafintohina. Fa tsy hoe misy zavatra kely dia ho tafintohina ianao. Misy zavatra kely dia ho tafintohina ianao. Hmm? Satria tsika kristiana atao hanana fandeferana. Dia izay zavatra izay fantatry ny satana. Dia ampandaloviny eo amintsika daholo ny zavatra rehetra hanafintohina antsika. Kanefa kosa hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe raha antsika izany mitandrina ka hoe miaro ny tenantsika, mahafehy ny tenantsika, tsy ho mora tafintohina dia azo lazaina hoe lehilahy tanteraka, vehivavy tanteraka. Andininy fahatelo. Ary raha asiantsika lamboridy amin'ny vavan'ny soavaly mba hanarahany antsika dia mitondra ny tenany rehetra isika. Indreo koa ny sambo na dia lehibe aza ireny ka entin'ny rivotra mahery dia ahodin'ny familiana kely foana izy ho any amin'ny tiany mpitondra. Dia toy izany koa ny lela, rantsana kely izy kanefa mirehareha fatratra, indro ny fiavon'ny antontan-kazo aretry ny afo kely. Hitantsika izany fa ny soavaly, ohatra hamolaka soavaly isika dia isika no mamolaka an'io soavaly io. Hamolaka omby tsika dia isika mamolaka an'io omby io. Manaraka izay tiany ataontsika hanaovana azy ny biby io. Le soavaly sy omby. Tahaka an'izay koa ny sambo, ny avion, ny fiara, ny fiaramanidina. Dia isika mamely an'ireny, isika mamily azafady. Isika mamily izany, isika olombelona, dia dia itsika mitondra azy izay tiantsika hitondrantsika azy, moto, bisikileta, tsika no mamily azy. Fa hoy izy hoe ny lela hoy izy, fa au contraire zay ny lela. Au contraire an'izay mifanohitra amin'izay ny lela. Satria nahoana? Rantsana kely izy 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 kanefa mirehareha fatratra. Dia io lelantsika io. Na itsika tenantsika ary tsy mahafeno io lelantsika io. Tsisy afaka ho antsika rehetra, tsisy afaka hiteny hoe za tsy anaty na anaty antsika rehetra rehetra io matoa tonga ny tenin'Andriamanitra. Na mpanompon'Andriamanitra aza. Izay nahatonga an'i Jakoba niteny hoe, Itsika hoy izy nadinina bebe kokoa ho tsaraina, tsika mpitarika, tsika mpampianatra, tsika mpitondra, tsika mpitandrina. Dia eo no nahatsapan'i Jakoba fa ny lela eo no matetika mahalatsaka kristiana maro. Lela. Kely indrindra izy io jerentsika fa avy eo nivoahan'ny ratsy sy ny tsara rehetra. Avy amin'io lelantsika io. Avy amin'io lelantsika io no hanozona antsika. Avy amin'io lelantsika io no itenenantsika ratsy olona. Avy amin'io lelantsika io ifosantsika ny hafa. Ankalaintsika ny hafa. Tsika olombelona tsy afaka hoe mandera tsy olona hoe moana satria hafa. Fa raha vao misokatra io lelantsika io dia miteny izay tsy tiantsika ho tenenina tsika. Raha zany amin'ny tany amin'izao tontolo izao any tsika dia azontsika lazaina izay tiantsika lazaina. Tsisy point tsisy virgule. Jereo tsara eo amin'ny Jakoba toko voalohany manomboka amin'ny andininy faha-26 eo. Raha misy manao azy ho mpivavaka nefa tsy mamehy ny vavany. Averiko indray. Raha misy manao azy ho mpivavaka nefa tsy mamehy ny vavany fa mamitaka ny fony dia zava-poana ny fivavahan'izany olona izany. Zay koa hoe, zay lazaiko hoe révélation noentin'i Jakoba tena nahatsapa izy zany hoe mpampianatra aho, mpitarika aho fa ny zavatra tsapako zany ty lelako ty zany izy mila fehezina. Alléluia. Zava-poana hoy izy, zava-poana ny vavaka ataontsika raha tsy mahafehy ny lelantsika tsika. Amen. Fianarana isan'andro izany miaraka amin'i Jesosy. Fianarana isan'andro, mianatra isan'andro isika. Tena marina fa sarotra mameno io lela io. Sarotra. Kanefa kosa miteny amintsika mora rehefa antsika miaraka amin'i Jesosy. Rehefa miaraka amin'ny Fanahy Masina, rehefa Jesosy ny namantsika, dia Izy no iresahantsika. Dia amin'izay fotoana izay tsika mahatandrina ny lelantsika. Tsy tenintsika ratsy Jesosy. Tsy tenintsika ratsy fahatsarana eo amin'ny molotra antsika. Alléluia. Alléluia. Mila mianatra zany tsika mahafehy ny lelantsika satria kely indrindra izy io fa io no mamitaka antsika. Mamitaka antsika. Na ohatra ary tsika tsy mifosa olona amin'ny lelantsika io, na ohatra ary tsika tsy miresaka olona amin'ny lelantsika io, fa ohatra tsika miresaka tsy mijanona dia efa fahotana. Miresaka foana ianao, maraina mandra-pahariva ny andro, mahita zavatra ho tenena foana. Amin'izay fotoana izay ianao dia efa manota amin'ny lelanao. Satria raha misokatra ny lelantsika dia tokony fiderana an'Andriamanitra. Tokony hiresaka ataonao manomboka maraina mandra-pahariva ny andro io dia tokony ho eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao mivavaka tsy mijanona. Fa inona ny ataon'ny fahavalo, ny ataon'i Satana? Ataony ianao hiresaka foana tsy manam-pahataperana. Misy fomba fitenintsika izay hoe radio, sahalan'ny radio tsy mijanona. Non, tsika rehefa nandray an'i Jesosy ka manana ny Fanahy Masina ao anatintsika, ny Fanahy Masina mampianatra antsika ka ekentsika dia haintsika mamehy an'io tenantsika io. Rehefa zavatra hitanao halavo anao, na namana io na ino io, dia misintaka ianao satria mety halavo anao, mety hanimba ny ara-panahinao. Ary amin'io lehilahintsika io ihany koa no misy ny fireharehana. Ah, mivoaka amin'io lehilahintsika io. Fizahozahoana, fireharehana, fanandratan-tena. Haleloia. Ary afo ny lela dia faharatsiana tsy hita lany eo amin'ny momba ny tenantsika, dia ny lela mampentipentina ny tena rehetra ka mampirehitra izao zavatra ary rehetra izao sady arehitry ny helo izy. Ny mamentipentina antsika dia io lelantsika io. Manomboka izao dia mianatra antsika mahafehy ny lelantsika. Na zavatra marina ary io, mila antsika mahafehy ny lelantsika zany. Izay mahatonga anazy eo amboniny dia ny hoe raha misy lehilahy izy na vehivavy tsy mora tafintohina fa mahafehy ny tenany dia tanteraka izy. Satria nahoana? Mety misy olona hivazavaza amintsika, mety misy olona hanaratsy antsika. Dia raha amin'iny fotoana iny tsika mahafehy ny tenantsika tsy mamaly dia izay no atao hoe tanteraka. Fa raha ohatra avy any iny olona iny mivazavaza anao dia hivazavaza koa ianao. Dia ahoana ny hiafarany avy eo? Fikorontanana, tsy filaminana, ady isan'andro, ady mavesatra isan'andro. Mifamaly, mifamaly. Satria tsy voafehinao le lelanao. Lelantsika ty zany mila fehezina. Ty lelantsika ty mila arovana tsara na ny teny aloakan'ny vavantsika na ny teny izay ho tenenintsika mila hamarinintsika tsara alohan'ny hitenintsika. Marina ve izao zavatra teneniko izao? Haleloia. Anaran'i Jesosy. Azafady vetivety. Excusez-moi. Anaran'i Jesosy. Azafady a, fa nivoha tampoka ny varavarako dia gaga za. Amen. Zay zany le lela. Izay mila hitandremantsika zany hoe kely indrindra zany io lela io a. Fa io zany mamentipentina matetika antsika kristianina zany. Io no tena mamentipentina antsika. Inona zany no tokony hoe vahaolana hafehezantsika an'io lela io? Indraindray zany isika koa zany ohatra hoe efa mahafehy an'io lelantsika io an, omeko antsika hoe inona ny vahaolana ao anatin'izay. Fa indraindray koa ny manodidina antsika zany mahatonga antsika tafalatsaka tsy mahafehy ny lelantsika. Le manodidina anao. Fa tohizako aloha le tenin'Andriamanitra. Fa folaka avokoa izy ny karazan'ny bibidia rehetra sy ny vorona sy ny biby mandady sy mikisaka mbamin'ny any an-dranomasina. Eny, voafolaky ny olombelona ireny. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela zava-dratsy tsy manam-pijanonana izy, sady feno ody mahafaty. Nahoana no teny tenin'Andriamanitra eto hoe feno ody mahafaty? Satria raha amin'ny tontolon'ny ara-panahy, ireo mpamosavy ireo, azafady fa miverimberina re izy satria izay ny zava-misy, zavatra marina, dia amin'io lelana io no anozonany ny fiainantsika. Amin'io lela io no anozonany. Ary ny lelan'ny teny aloaky ny lelantsika io dia misy hery. Misy hery ny teny aloaky antsika ka izay mahatonga antsika mila mitandrina izany fa tsy azontsika tenitenenina foana ny zavatra rehetra satria iny teny tenenintsika iny dia samborin'ny devoly. Na ao amin'ny efitra antsika na isika samirery na vao miteny tsika dia efa misy mihaino. Tsarovy fa misy mihaino, ny anjely eo an, ny devoly eo. Ilay mpaka fanahy eo an, eo ihany koa ny anjely. Inona ny zavatra noteneninao mandritra ny tontolo andro? Inona ny teny naloaky ny vavanao mandritra ny tontolo andro vao niposaka? Misy ny feon'ny fieritreretana, hafa indray iny. Iny koa mbola ho jerentsika manaraka koa ilay feon'ny fieritreretana, ilay ao amin'ny fisainantsika io. Androany tsika miresaka ny lela, le teny mivoaka. Nahoana mieritreritra antsika ohatra izao miteny ah, misy zavatra notenenintsika anankiray ohatra hoe ohatra hoe raisiko ohatra hoe ohatra teneniko a hoe Rakoto nangalatra vadin'ny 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 Rasoa ohatra. Dia nisy nahita iny, nisy nahalala. Iny tsy mijanona eo. Fa retraretra maheno sady mahalala an'iny. Raha vao teny anankiray zany avoakantsika mivoaka, zay hoe ny teny manan'elatra. Zay mahatonga antsika hoe tsika mpivavaka zany. Tsika kristiana zany, indrindra tsika mpitarika zany dia mitandrina amin'io lelantsika io. Tsy azontsika tenenina izay tiantsika ho tenenina. Tsy maintsy aloha tsika mieritreritra manontany aloha hoe any Fanahy Masina ahoana ny fomba ho teneniko, inona ny fomba Avaliko an'izany olona izany raha misy olona miresaka aminao a. Jereo tsara eo amin'ny Jakoba voalohany io a, mpatevin'ny Fanahy Masina izay zavatra iandraso. Eo amin'ny andininy faha eo amin'ny andininy faha-19, Jakoba voalohany toko faha-19. Fantatrareo izany ry rahalahy malalako, kanefa aoka ny olona rehetra Alahady hihaino ho malay miteny, ho malay ko tezitra. Satria jereo tsara tenin'i Jakoba eto hoe malay miteny. Izay hitako hoe révélation azon'i Jakoba aty io dia zavatra lalovany marina. Zavatra zavatra rehetra soratanao, zavatra rehetra ambaranao, zavatra iainanao. Nahatsapa mihitsy izany izy hoe ty lehilahy ty hoy izy an, dia tena mila fehezina mafy. Mila malay miteny, mila malay ko tezitra. Alléluia. Plus ianao mihamatotra ara-panahy, plus ianao mila efa fanetren-tena daholo ny famehezana ny famehezana ny lela. Fanetren-tena. Plus mitombo ara-panahy ianao, plus ianao mihamihena tsy be teny. Alléluia. Fa raha ohatra ianao tsy mahafeno io lelanao io, io mbola lazaina eo amin'ny andininy faha-26, Jakoba toko voalohany. Raha misy manao izay mpivavaka izy nefa tsy mamehy ny vavany, mamitaka ny fony dia zava-poana fivavahan'izany olona izany. Zava-poana fivavahantsika. Tsika izany tsy afaka miditra amin'ny zavatra rehefa ohatra hoe tsy manandrify antsika dia ataovy salan'ny tsy fantatra, atao salan'ny tsy heno mba hamehezanao ny lelanao. Mangataka zany ianao amin'ny Fanahy Masina, marina fa tsy vitan'ny herin'ny tenantsika io an. Tsy vitantsika zany io. Na dia hoe olona tsy be teny ary tsika, na dia olona tsy be resaka ary tsika, fa un jour misy fotoana tsika ho tafateny zavatra tsy voahevitra, zavatra tsy Tsy eritreretina akory ary voavoaky ny io lelanao io gros mot, teny mavesatra. Ny teniteny foana tany amin'izao tontolo izao zany rehefa ao amin'i Jesosy tsika tsy hita tokony tsy ho hita intsony zany ireny. Ny biby izy dia voafolaka, ny zavatra rehetra voafolaky ny olombelona. Voafolaka antsika ireny, ny soavaly, ny aomby, ny biby ompiana, ny akoho ary mbola voafolaka antsika ireny rehefa zatra anao dia fantany ianao eh. Fa ty lelantsika ty tsisy olona mahafehy an'io afa-tsy Jesosy irery ihany. Izay mahatonga antsika hoe mitady ny Fanahy Masina. Izay mahatonga antsika mitady ny Fanahy Masina hamehy ny tenantsika rehetra, hamehy an'io lelantsika io, hahafehy an'io lelantsika io. Rehefa hitanao misy namanao hahalatsaka anao, isaky ny miresaka aminy ianao tafalatsaka miteniteny foana, dia aleo misaraka. Zay no hitantsika omaly hoe raha ny masonao ankavia, ny tananao ankavanana izy, sa iny iny ny maso, sa ny tanana izy iny, no avery anao any amin'ny helo dia aleo izy tsisy tanana anankiroa na anao maso anankiroa, aleo maso anankiray ihany entinao any amin'ny paradisa. Dia tahaka an'izay koa tsika, raha olona hitondra antsika any amin'ny helo ary. Hahatonga antsika tsy hahafehy ny lelantsika amin'io olona anankiray io. Tsy aleo tsika misaraka tapahana le relation. Toy izay ianao ho very any amin'ny helo. Alléluia. Fa tsy misy olona mazava tsara. Mazava tsara tenin'i Jakoba eto fa tena marina hoe andininy fahavalo. Jakoba toko fahatelo andininy fahavalo. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela. Tsy misy olona mahafolaka ny lela. Zava-dratsy tsy manam-pijanonana izy sady feno ody mahafaty. Ny teny ataonao io samborin'ny devoly io, teny teneninao io, fa mila zany mandinika tsara aloha alohan'ny miteny isika. Haleloia. Izy no isaorantsika ny Tompo dia ny Ray ary Izy ihany koa no ano anozonantsika ny olona. Io ihany koa no anozonantsika, io ihany koa tenentsika ratsy olona amin'io lelantsika io. Io iderantsika an'i Jesosy an, eritrereto tsara hoe io no iderantsika an'i Jesosy, avy eo ihany koa tenentsika ratsy olona. Izay natao araka ny endrik'Andriamanitra. Ny vava iray ihany no ivoahan'ny fisaorana sy ny fanozonana. Jereo tsara fa ny molotra antsika aty izany, amin'io no ivoahan'ny fisaorana, amin'io no ivoahan'ny fanozonana. Ry rahalahiko, tsy mety raha misy izany. Hoy izany Jakoba eto hoe tsy mety raha misy izany. Satria tarihin'ny Fanahy Masina izy miteny eto. Moa ny loharano va mamoaka rano mamy sy mangidy eo amin'ny vavan'ny iray ihany? Ry rahalahiko, ny avia va mety mamoa voan'oliva, na ny voaloboka mamoa voan'ny aviavy? Toy izany ny rano masirasira tsy mba hivoahan'ny mamy. Inona no tian'ny Tenin'Andriamanitra tenenina eto? Araka ny nazavaintsika teo hoe ny vava no ivoahan'ny fisaorana dia avy amin'io ihany koa no ivoahan'ny fanozonana, fankahalana, fitsikerana, fosafosa, fahatezerana, mivoaka avy eo daholo. Dia avy eo nefa anao hidera an'i Jesosy. Dia izay zavatra izay tsy mety. Tsy mety satria avy ianao niteny ratsy etsy a, nanozona olona ohatra, nanaratsy olona dia avy eo ianao hidera an'i Jesosy. Amin'izay fotoana izay teny anankiroa mivoaka avy amin'io lelantsika io. Teny anankiroa izany mivoaka avy eo. Sady ianao miteny olona etsy a, avy niteny olona eo ianao dia andeha hivavaka. Indraindray tsika zany mifona amin'izay zavatra izay isan'andro isan'andro mifona dia avy eo tsika miverina indray manao an'ilay izy. Fa ny tian'ny Tompo ho tenenina amintsika androany izany dia ny hialantsika tanteraka amin'izay lela izay. Satria io no mamentipentina ny akanjontsika, ny fitafiantsika dia ny lela. Nefa ny tenin'Andriamanitra omaly dia nilaza hoe mila fiangonana tsy misy pentimpentina Jesosy. Dia izy eto hoe ohatra izany hoy izy aviavy, aviavy anankiray hoy izy, ohatra izy oliva, dia afaka hanome voa voaloboka ve izy? Io oliva io ve rehefa mamoa dia hamoa hamoa voaloboka izy fa tsy oliva? Izany hoe ny hazo oliva dia mamoa voa oliva, ny voaloboka dia mamoa voaloboka. Ny rano izy eto, ny rano izy masirasira tsy ivoahany, tsy mba ivoahan'ny mamy, rano mamy. Raha masira zao ohatra io ranomasina io zao somary masimasina zao dia ny rano ao zany masira. Dia mandeha koa tsika amin'ny rano mamy rivière, tsy ho masirasira mihitsy ny rano, tsy hisy sira. Zany hoe zany isika zany rehefa an'i Jesosy dia tokony ny teny rehetra aloaka ny vavantsika dia manome voninahitra an'Andriamanitra foana. Teny mamy, teny ahoana izy koa zay, teny mamy, teny mahatehotia, teny ohatra hoe mandresy lahatra ny hafa hiala amin'ny ratsy, teny mitaona an'izy ireny hivavaka hanompo an'i Jesosy, hanara-dia an'i Jesosy, teny mamelombelona ny fanahy, teny fiderana. Fanomezana voninahitra an'Andriamanitra, izay izany no ilain'i Jesosy mivoaka amin'io lelantsika io. Amin'ny fiderana, amin'ny fisaorana, amin'ny fijorombelona, amin'ny fankalazana an'Andriamanitra. Ihany koa amin'ny tokantrano misy anao. Teny mitondra vokatsoa ho an'ny ankohonanao, ho an'ny zananao, mananatra azy hitondra amin'ny fiainany tsara, ahalalany tsara. Dia vao miteny ianao dia teny mitondra fanamboarana, fanitsiana, azontsika angamba adika teny hoe lafiny tsara foana izany no mila aloakin'io vavantsika io. Fa raha ohatra antsika izany ao anatin'ny tokantranontsika, mitabataba foana antsika, mahita zavatra ho tenenina na haratsiana ny zanatsika. Ohatra ny zanatsika ataontsika hoe tena adala anao ty, tsisy saina anao ty ohatra raisiko ohatra zay, de iny teny iny raiki-tapisaka ao amin'le zanatsika. Io teny io de sahalan'ny antsy, io teny io de sahalan'ny sabatra zay nahatonga ny tenin'Andriamanitra nilaza hoe sabatra roa lela manindrona ny tenin'Andriamanitra. Ka io teny aloaky ny vavantsika io koa na tsy dia tsy tenin'Andriamanitra ireo an. dia mandratra raha tsy avy amin'ny Tompo, raha tsy avy amin'ny Fanahy Masina. Raha tsy haintsika no mitondra azy. Ny tsy haintsika no miteny. Izay mahatonga an'i Jakoba miteny hoe tokony halay miteny isika. Andiany faha-13. Iza eo aminareo no hendry sy manam-pahalalana? Aoka asehony amin'ny fitondran-tena tsara ny asany amin'ny fahalemem-panahin'ny fahendrena. Izay ny hazavako teo. Ilay fahalemem-panahy. Tena zava-dehibe. Fahamoram-panahy, fahalemem-panahy, fahendrena. Rehefa ny olona manam-pahendrena, hainy ny mamoaka teny. Teny hitanao hoe ahoana lazaiko azy hoe ny teny teneny avy eo zany teny misy fahendrena. Tonga dia hoe mahakasika anao le teny, mahatonga saina anao le teny. Zay zany tokony hananantsika kristiana. Fa misy ny kristiana vao miteny dia tonga dia mandratra fo. Tonga dia ny fonao any no maratra. Dikan'izay le lela mbola tsy voafora. Le lela mbola tsy namboaran'i Jesosy. Vao miteny izy an, dia tena mandratra ny fonao, manafintohina. Tsisy teny fitiavana, tsisy teny fahalemem-panahy, famoram-panahy, io fantatra. Fantatro hoe mana fahalemem-panahy, mana malefaka zany, douceur, douceur. Jesosy dia izay olona malemy fanahy, mora fanahy. Lehilahy mora fanahy, ory. Raha nitondra ny hazo fijaliana izy, nitondra ny hazo fijaliana teo, nitondra ny hazo fijaliantsika izy, dia tsy mba namaly. Nanaovana izay tiana anaovana azy. Inona kay mahatonga antsika miteny mamaly noho ny fiarovantsika an'ity tenantsika ity? Nefa havery antsika izay. Jesosy tsy mba niaro an'ilay tenany hoe satria kapohina ity dia hamaly hoe zaza ataonareo an'io zaza izao. Amin'izay fotoana izay tsy ho tanteraka mihitsy ny mission izay nahatongavany tety ambony tany. Fa mila ianao manana fandeferana. Mila manana fandeferana. Rehefa misy zavatra mitranga dia dinihina tsara aloha. Fa tsy tonga dia misandroatra ianao. Tsisy fandaniana, tsisy fanadihadiana, tsisy fandinihan-tena aloha fa tonga dia pampapampam, non. Tsika mandeha amin'ny fahendrena. Na dia hoe tarihin'ny Fanahy Masina aza. Izay nahatonga an'i Jakoba niteny eto hoe tsika mpampianatra. Tsika mpampianatra no tsaraina mafimafy hozy izy. Tsika nefa hitondra olona. Dia mila manana an'izay fahalemem-panahy izay. Hainao mitondra azy. Hainao mitandrina amin'ny teny aloaky ny vavantsika io. Mila mahay mitandrina. Alléluia. Mijoro vavolombelona kely ao anatin'izay an. Misy zavatra tsapako izany hoe misy olona anankiray izany mivavaka izy, vehivavy anankiray, manompo an'i Jesosy izy. Dia zavatra izany izany ohatran'ny hoe ampahalalan'ny Tompo ahy koa izany hoe jereo tsara, jereo tsara izy. Ampahalalan'ny Fanahy Masina izany. Sady fianarana ho anao ihany koa izany. Fianarana satria tsika miaraka amin'i Jesosy mianatra. Dia efa misy le olana izany, remarqueko izay zavatra izay. Dia tamin'izay nanontany an'ny Tompo Jesosy aho. Ahoana izao? Dia henoko ny Fanahy Masina miteny hoe, jereo tsara fa izany no mila hianaranareo amin'ilay hoe fahendrena, fahalemem-panahy, famoram-panahy rehefa miteny. Jereo tsara izy nefa izy mivavaka nefa manafintohina sy mandratra ny fonao izy vao miteny. Izy tsy miteny ratsy an, fa le fomba fiteny mihitsy zany. Misy koa miteny tonga dia miakatrakatra tonga dia mafy be le teny. Inona kay mahatonga ny olona mafy be rehefa miteny? Le fony ao mafana. Satria ny zavatra avy ao anatin'ny fony mivoaka eo amin'ny lela, mivoaka ivelany. Dia ny zavatra nisy izany amin'izay fotoana izay, ary matetika ilay izy, dia izay nalalako hoe tsy manana fahalemem-panahy. Ary ny Fanahy Masina niteny hoe izay. Le fahalemem-panahy, le famoram-panahy tsy ao, le vokatry ny Fanahy Masina. Mila haintsika ananantsika io, mihamatotra ara-panahy tsika dia mila feno vokatra Fanahy Masina sivy. Fa raha vao banga amin'ireo ianao na ray dia tsy hainao tsy tompon'ny tenanao ianao. Na diso zavatra ray loha ary nareo izy Jesosy. Diso zavatra ray loha le mpanakarena. Dia tsy afaka miditra ny lanitra. Ity Baiboly ity izany dia mifampiankina. Tsy hoe ohatra ato amin'i Jakoba ihany no arahako. Ny ary amin'ny ny ary amin'ny Testamenta Taloha tsy arahako fa miankina daholo io tenin'Andriamanitra ao anatin'ny Baiboly io. Amen, mifampiankina zany. Dia rehefa mitena zany izy ohatra hoe misy misy zavatra sendra mi-se passer zany aminay ohatra hoe tsy avy aminay zany, tsy zay tsy miady, tsy zay no miady fa ohatra raisiko ohatra hoe anaty trano anankiray zany le olona, tsy haiko ahoana no hazavaiko azy, ohatra olona mpivady zany anoharako azy. Fa zaho teo manohatra le za sy le namako de izy zany rehefa misy misy zavatra ohatra hoe zavatra zavatra kely mi-se passer zany amle tokantrano ohatra hoe resaka jiro ohatra, raisiko ohatra zany zay resaka jiro ohatra zava-nisy tamin'izay fotoana izay. Tsy haiko hanazavaiko anazy zany fa resaka jiro tamin'izay fotoana izay a. Dia nisy zavatra kely a, dia jereko misandroatra izy, misandroatra izy, misandroatra izy. Dia gaga mijery azy. Tsy izao va inona no mampisandroatra anao? Ao izy. Mandainga. Tsy azoko antony mihitsy. Izay mahavoan'ny olona eto. Zaho raisiny daholo ny teny rehetra avoakany eo daholo. Dia inona izany no mampitabataba anao? Zaho oa tsy ohatran'izany. Nao izy. Na zary mivavaka ao izy. Tsy atao ohatran'izany. Resaka inona tsy tadidiko tamin'izay, resaka jiro nisy inona angaha tamin'izay? Kristiana zany tsy atao ohatran'izany zany. Hitanao le fomba fiteny zany. Le teny aloakanao eo ny vavanao zany efa misy olana. Eo ny hafantarana anao mbola tsy manana ilay fahalemem-panahy, famoram-panahy. Dia niteny azy aho tamin'izay fotoana izay, izaho fa tsy ohatran'izany na dia tarihin'ny Fanahy Masina. Izaho aloha rehefa misy olona calme aloha za, dinihiko tsara hoe inona ny zavatra nisy an. Fa tsy tonga dia mitabataba. Tsy azonao solution mihitsy ny fitabatabanao. Ao anatin'ny fahanginana Jesosy no miasa. Dia tamin'izay fotoana izay ihany koa no la- no zavatra hitako koa zany tsapako koa rehefa avy eo, zavatra zany mitohitohy, tsy fantatro na ampahatsapan'i Jesosy anah le izy hoe jereo tsara hoy izy. Tsapako zany henoko Fanahy Masina hoe jereo tsara hoy izy fa le fahalemem-panahy tsy ao anatiny, le vokatry ny fanahy tsy ao anatiny. Rehefa tsy manana io fahalemem-panahy io ianao an, tsy hainao ny mihazona an'io lelanao io. Teneninao izay tianao tenenina, avoakanao izay tianao avoaka. Tsarovy fa iny teny rehetra naloaka ny vavanao iny an, misy misambotra, efa misy manoratra. Izao no teneniny, izao no teneniny, izao voasoratra ao daholo, efa miampanga anao ilay satana. Nisy inona angaha tamin'izay? Resa-bola koa tamin'izay. Za vola dia tsy andeferako. Za tonga dia mandeha any amin'ilay olona izy. Dia dia izy hoe ameo ny volako. Za tena vahorako satria vola hoy izy ilaina. Vola izy tena ilaina fa ahoana na dia za ary mivavaka. Jesosy. Alléluia. Na dia za ary izy mivavaka. Ny vola, ny vola ilaina. Tsy azo mifanambaka mifanambaka izay teny ny teny Fanahy Masina omaly. Nahoana ireo izy tsy maharitra ambakaina? N'inona io le tsy mahalefitra, tsy manana fandeferana. Raha avy ianao tsy manana fandeferana zany, tsy manana fitiavana. Tsy mahazaka ny fahalemen'ny hafa. Mianatra antsika eto. Amen. Za zany maka expérience dia zavaiko le izy mba halalantsika ny samy mijery ny tenantsika. Satria za tamin'izay zany eo za nandinika ny tenako. Zavatra hitanao amin'ny hafa eo andinihanao ny tenanao ihany koa. Ary halalanao ihany koa zany hay tsy mety le izy. Satria tena misandraotra izy amin'izany. Zaho izy. Tena tsy ataony izany. Fa za efa mivavaka io no mahatonga ahy izy mandefitra io. Mandefitra ianao nefa mitatatata le teny aloakan'ny le teny mivoaka zany dangereux. Le teny mivoaka tena danger tena hoe tandremantsika kristiana. Inona ô mampitabataba anao? Non hoa, ny vola hoa ilaina fa tsy handeha hamahorana olona hoa le vola. Andeha ianao hiady amin'le olona any satria noho ny vola. Ah, ianao zany izy avelao mibaka amin'ny vola, tsy maninona hoa. Efa ao le fitiavam-bola. Zaho izy, zaho efa mivavaka eo izy no mampandefitra anahy fa zaho izy tena tsy ataon'olona an'izany aho. Izy efa mivavaka izy nandefera mampandefitra azy nefa izy mbola miteny dikan'izay ianao miteny mbola marary ny fonao ao. Dikan'izay mbola tsy mandefitra ianao. Alléluia. Mila mana fandeferana rehefa anao manana ilay vokatry ny Fanahy Masina io, hainao mamehy an'io lela io. Rehefa anao mana fandeferana, hainao mamehy an'io mela lela io. Ino ve mahatonga antsika tsy mahafehy ny lelantsika? Tsy mahay mandefitra. Mahita ilay fahalemen'ny hafa tonga dia miteny, tonga dia an, fa io zany mila entina tsikelikely, mila mangataka fahendrena avy amin'ny Fanahy Masina, angatahana amin'ny Fanahy Masina ahazaka ny fahalemen'ny hafa. Angatahana amin'i Jesosy io ahazakantsika ny fahalemen'ny hafa. Fa raha tsy mahazaka ianao dia mamaly. Dia inona ny hafarany? Ady. Fifandirana. Jereo amin'izay io andininy manaraka io. Dimy 14. Fa raha misy fialonana mirehitra sy fifampiandaniana ao am-ponareo, aza mirehareha na mandainga manohitra ny marina. Izany fahendrena izany dia tsy avy any ambony fa araka ny ety an-tany ihany, araka ny nofo, araka ny an'ny demonia. Miditra amin'izay Satana. Avoaina ianao hoe fantany ange ny fahalementsika e. Fantany Satana tsara. Fantany ny point faible antsika. Le fahalementsika io fantany dia io no idirany. Dia io fahalemenao io ento amin'i Jesosy. Le fahalemenao Jesosy ento tsy ho araraotin'ny devoly amin'ny fahalemeko aho. Dia iny foana ny andavoany anao. Le hoe fahalemeko ty fahalemeko, fahalemeko ty tsy vitako ty fahalemeko, dia iny ihany entinao dia latsaka manonta manonta, dia eo ianao dia tsy hahita an'i Jesosy. Fa miezaka anao mangataka amin'ny Tompo fa hainy amboarina io. Hain'ny Fanahy moa misy zavatra tsy hain'i Jesosy atao. Io toetrantsika io Jesosy irery ihany no mahay manova an'io. Iza no mahay manadio an'io fontsika io? Jesosy irery ihany. Iza mahay mamboatra an'io fisainantsika io? Jesosy irery ihany. Lelantsika Jesosy irery ihany. Fa raha ny herin'ny tenantsika zany tsy mahavita an'io tsika. Fa ianao zany miezaka manantona an'i Jesosy, miezaka anao mivavaka hoe amboaro aho Jesosy, amboaro aho Jesosy, dia tonga Jesosy manamboatra anao. Fa raha ianao tsy miteny, ianao tsy mangataka an'izay fa zavatra hafa foana angatahanao. Maro be zany tsika mangataka foana, ah omeo an'izao aho, izao le zavatry ny tany. Fa tsy mangataka le zavatra ara-panahy hahavoavonjy ny fanahinao. Zay no tokony angatahana voalohany. Le hanamboaran'i Jesosy ny toetranao ahafahanao miditry ny lanitra. Alléluia. Isika zany modely, isika no arahana, na io vadintsika io, ny zanatsika io, isika zany no jeren'izy ireo, isika izay efa nandray an'i Jesosy. Ny amin'ny fomba fitenintsika, ny amin'ny fihetsikitsika, manao ahoana tsika ao amin'ny tokantranontsika ao. Na io toetrantsika io dia manova olona rehefa hitany hoe tena niova ianao. Fa zany tena mitatatata tena hitanao hoe tsy tompon'ny tenany izy miteny a. Za tsy atao an'izany mihitsy. Dia gaga aho mijery azy. Zaho izy miteny ohatr'izany. Marina antsika kristiana miteny a, fa le teny mivoaka avy eo mila tandremana. Avoakanao, avoakanao daholo avy anatin'ny fonao, avoakanao, avoakanao, avoakanao. Dia avy amin'izay izy ianao afaka ny foko. Nefa tsy ianao iny teny naloakanao no nahafintohina ny hafa, nandratra ny hafa. Mila zany manana fandeferana. Rehefa ianao zany manana le fahalemem-panahy dia mahay mandefitra. Mahay mandefitra. Alléluia. Fa rehefa ianao tsy manana an'io, tsy voafehinao mihitsy io lelanao io. Na lalitra mandalo fa mahatezitra anao. Na zavatra mandalo kely fotsiny fa mahatezitra anao fa avoakanao ny teny rehetra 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 rehetra. Mbola mila fanamboarana ao amin'ilay lela raha ohatra izany. Dia miteny izy hoe dia ny fahendrena, ny fahendrena ihany koa izany dia manampy antsika amin'ny lela, ny fanahin'ny fahendrena. Hoe ampianaro aho Jesosy, omeo fahendrena aho Jesosy a. Le fahendrena angatahantsika io no mitarika antsika, io no mampianatra antsika hoe e, zao no teneno, tandremo aza miteny. Non zao ny avalinao azy, aza mamaly, tonga dia mibitsika ny Fanahy Masina. Dia eo anao amin'izay fotoana izay tsy ny herinao no mandeha miteny, tsy ny herinao no itenenanao, tsy amin'ny, tsy ahoana ilazako azy, tsy ianao no miteny fa Fanahy Masina mampiteny anao. Izay no nahatonga an'i Jakoba miteny hoe mila malay miteny, malay miteny. Fa rehefa hainao mamehy an'io an, Satana manko fetsy, fetsy be izy. Eo amin'ny manodidina anao no ampiasainy mamoaka teny mavesatra. Ah! Ry havana tsara Jesosy an. Tsara io Fanahy Masina io rehefa ataonao namana. Fa afaka manamboatra ny rehetrarehetra. Manamboatra ny sofina, manamboatra ny lela, manamboatra ny maso. Hainy manamboatra an'ireo. Alléluia. Misy olo mifosa anao eo akaikinao an, dia ataon'ny Fanahy Masina tsy henonao aza io. Hmm? Inona no nahatonga an'izany? Amin'izay tsy haratra ny fonao. Rehefa angatahanao ny Tompo an, niniana tenitenenin'ny olona eo io anilanao manaratsy anao, dia salan'ny rano mandalo fotsiny aminao, salan'ny rivotra mandalo, tsy henonao, tsy mamparary anao akory. Fa raha mbola tsy voafora le fo, dia mivoaka eo amin'ny lela le teny rehetra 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 dia avoakanao. Avy aiza ilay zavatra mivoaka eo amin'ny lela io? Avy ao anatin'ny fo. Avy ao anatin'ny fo. Tsy voatananao ilay izy dia mivoaka. Ka raha vao tsy mahafehy an'ireo izany tsika, eo no ahafantarana hoe mbola tsy maty ilay nofo. Dia misandroatra, dia miady, dia mifamaly. Dia aiza ilay vokatry ny fanahy amin'izay fotoana izay? Aiza ilay Jesosy ao anatinao amin'izay fotoana izay? Dia malahelo ny Fanahy Masina. Ome Satana mitomany Jesosy. Ao anatin'izany antsika rehetra, na za zany anatin'izany. Averiko foana manko izay an. Sao dia hisy hiteny hoe za eto hitsaratsara ohatrany tsia. Samy mianatra tsika samy ho any an-danitra. Alléluia. Indrindra indrindra eo le fakam-panahy, eo ihany koa Jesosy mizaha toetra antsika. Arakaraka itenenanao, efa nisy fotoana itenenako an'izay, itenenanao amin'i Jesosy, amboaro aho Jesosy amin'ny masoko, hoy izy anao, eny ary Jesosy amboariko, dia zahina toetra ianao. Tsy maintsy misy test eo. Tsy maintsy ho obligatoire. Ampandalovina eo aminao zavatra rehetra hijeren'ny masonao io. Hoe ianao mangataka amiko io ve asiany amin'izay zavatra eo mba hahafehy tena ve ianao? Mila fifehezan-tena miaraka amin'i Jesosy. Hahafehy tena ohatra ianao un jour na deux jours ohatra ohatra miezaka ianao ohatra izao hoe Facebook fijerinao manomboka maraina mandra-pahariva ny andro. Efa mandoto ny masonao ianao. Masonao. Dia ndao ary ianao mitaraina amin'io, mitaraina ianao amin'i Jesosy. Dia izy ny Fanahy Masina hoe manomboka izao ianao, elao amin'ny Facebook. Aza tia Facebook ohatra. Dia. tena tsy vitako, vitanao rehefa io Jesosy mitarika aminao Jesosy dia manaova discipline, misy discipline ny fiainana maha kristianina, misy discipline. Raha mba hoe zavatra important ianao vao miditra any amin'ny Facebook ohatra. Mandefa mijery ianao mandalo kely fotsiny ohatra, vita dia miala malakilaky. Amin'inona? Hitandremanao masonao. Satria ambarako antsika Facebook, TikTok, inona daholo anarany any? Messager, fa ataovy ho asan'Andriamanitra. Ataovy ho asan'Andriamanitra izay indray hafa. Fa raha ohatra lanianao amin'ny zavatra hafa ao ianao, tsarovy ireo zavatra ireo dia tontolona ara-panahy hafa, monde hafa ny ao. Monde, anisan'ny monde io nahitantsika anatin'ny téléphone io. Misy fandrika be dia be anie ilay téléphone e. Alléluia. Ireo rehetrarehetra hitantsika ireo an, fa raha ohatra ka anaovanao asan'Andriamanitra aho avahako eto, hafa zay, satria na za mampiasa ho ny asan'Andriamanitra. Youtube, WhatsApp, inona daholo anaran'ny hira zay rehetra ampiasaintsika ireo? Tontolo raza, tontolo, monde. Ambarako eto hoe monde any amin'ny ténèbres ireo. Fa rehefa ampiasainao ho an'i Jesosy an, dia anoheranao le zavatra ataon'i Satana ao satria ny plan-n'izy ireo amin'io an, ho varianao le olona. Jereo fotsiny tsika rehefa mitsapa téléphone io an, manomboka maraina mandra-pariana avy any andro tsy te hiala eo. Miresaka eo tsika dia tsy vita io. Inona ny bin'i Satana amin'io? Handany fotoana antsika. Dia avoakantsika eo ny rehetrarehetra. Miteny eo tsika na zavatra soratin'ny tanantsika io an. Commentaire rehetra nataontsika io an. Misy manoratra, eo ny anjely, eo Satana. Ho adinina amintsika ireo. Ho adinina amintsika. Zay mahatonga désactiver-ko rehefa mi-tube azy rehefa vita ny raha satria Perte be anao mijery ny commentaire an'olona ao. Mijery an'io commentaire io ianao a, tsy te hiala eo ianao a. Eo ianao mijery, mamaky ny an'ny hafa ianao, vakinao manomboka lany fotoana eo ianao. Tsy haiko Tompo Fanahy Masina nitarika an'ireny. Dia bin'i satana eo ianao mijery iny, mijery anankiray ianao, lasa mijery ny faharoa, mijery ny fahatelo, mitohy, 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 mitohy. Adinonao ilay vavaka, tsy tafavavaka intsony ianao fa eo lany fotoana eo. Dia omemenao dia lany fotoana dia lasa indray koa ianao mamaly, mamaly commentaire koa lasa koa ianao. Hey, fandrika be. Tontolo hafa reo, tontolo hafa. Miezaha mandamina ny fotoananao. Miezaha mandamina ny fotoananao. Aza lotoina amin'ny zava-poana ny masonao. Jereo fotsiny amin'ny Facebook io mandainga antsika be dia be zavatra mandalo ao. Ny olona mitanjatanjaka. Ny hiran'izao tontolo izao. Ohatr'izany koa na amin'ny YouTube misy publicité alefan'izy publicité alefan'izy ireo mandalo masonao iny efa maloto ny masonao. Alléluia. Ataovy zavatra ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ny fasibokinao. Ataovy eo ohatra ny publier-nao vita iny dia aza mandany fotoana eo. Hmm? Afaka tsika mampiasa facebook fa tandremo, mitandrina. Tsy ny commentaire rehetra eo jerenao daholo dia. Iny anie miraiki-tapisaka amin'ny fanahintsika ao e. Andriamanitra izany saro-piaro. Saro-piaro amin'ny olony Jesosy. Saro-piaro amin'ny zanany Jesosy. Ny antony mahatonga an'i Jesosy hoe misy mila antsika manao discipline satria fantany le piège an'i Satana. Hahasoa an'iza ary le izy? Hahasoa anao, hahasoa ahy. Hahatsara ny ara-panahiko. Manandrama ange ianao un jour e, aza mampiasa téléphone mihitsy. Fa hitanao le le fisainanao, le fanahinao tena hoe ahoana ilazako azy hoe milamina, calme, stable. Ny hevitry ny satana zany amin'ny téléphone io dia hampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Izay ny plan. Na baiboly apetrany eo plan io satria fandrika daholo. Tsy hoe tsy hampiasa téléphone antsika fa mampiasa téléphone fa io zany dia piège daholo hahatonga ny kristiana hisaraka tsikelikely amin'Andriamanitra. Hisaraka tsikelikely amin'Andriamanitra. Za zany zay vao mahatsapa hoe le zavatra rehetra mivoaka mivoaka modely zao hoe modely zao mivoaka modely zao mivoaka plan daholo ireo. Hahatonga ny zanak'olombelona hisaraka amin'Andriamanitra. Jereo raha mamaky tsika ny Baiboly ny fiainan'izy ireo taloha. Fa tsisy an'izany télévision zany, tsisy ny téléphone, tsisy ny inona. Any tena ny tena hoe nanjaka mihitsy ny Fanahy Masina, niasa ny Tompo Tompo a. Miasa ihany koa izy ankehitriny, tsy hoe tsy miasa Andriamanitra. Izy ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Fa ilay sakasakana mahatonga ny herin'ny Fanahy Masina tsy hiasa amintsika. Dia ilay zavatra madinidinika tsy tandrina antsika. Ka hiverina amin'ilay tenin'Andriamanitra teo izany aho hoe le lela, ny lelantsika izany mila tandremantsika tsara, dinihina tsara alohan'ny miteny, mandinika tsara alohan'ny hamaly. Satria tsy maintsy hisy izany na tiantsika na tiantsika aza eto akory le fizahan-toetra teo izany hoe za Jesosy amboary ny lelako, ok ary Jesosy amboatra ny lelanao, amboatra ny maso fijerinao, amboatra ny sofinao fa asian'olona ohatra eo hizaha ny toetranao satria fomba manao ahoana moa izany? Tsy maintsy hoe foana izany ianao hoe ohatra hoe hitarika olona ianao, hitarika olona izany ianao. Dia ao anatin'io olona io tsy maintsy misy foana ao ataon'ny devoly fitaovana. Dia iny no jeren'ny Tompo anao hoe ahazaka anao sa tsy ahazaka. Misy teny mety handratra anao. Mety misy teny tena hoe hitanao hoe misy olona miteny tena hitanao hoe tsy izy mihitsy miteny fa ilay devoly ao anatiny. Dia ahoana ny réaction-nao amin'izay fotoana izay? Dia eo ianao mila mandefitra, eo ianao mila mamboatra ny fonao. Jesosy arovy ny foko, arovy tsy hiteniteny foana amin'ity olona ity na hifamaly eo. Fa raha vao olona mbola tsy voafora, ah! Tena miady mihitsy mifamono. Izay nahazo an'i Petera. Naka ny sabatriny izy, nanapaka ny sofin'ilay lehilahy hanambotra an'i Jesosy. Tsy mahavita ny sitrapon'i Jesosy mihitsy izany tsika raha miaro ny tenantsika io. Izay ireo mila fantatsika izay. Misy izay voalazany izay hoe raha ianao izy miaro ny tenanao io dia mahavery anao io. Ty tenako ty raha tiako dia mahavery ahy. Le fiarovako ny tenako mahavery ahy. Tsy haiko na azontsika le izy. Inona mahatonga antsika mamaly le olona rehefa miteny antsika fiarovanao ny tenanao? Dia amin'izay fotoana izay ianao manamarin-tena, amin'izay fotoana izay ianao miaro ny tenanao, ah zaho, zaho anie zao, zao, izy anie zao e, zao, zao. Iny teny be rehetrarehetra naloakantsika teo iny izany dia mahavery antsika raha tsy nibebahantsika. Izay mahatonga hoe mila mitandrina antsika ny amin'ny lela. Mila mahafehy ny lelantsika antsika. Mila mahafehy ny tenantsika antsika. Alléluia. Mitombo ao anatinao Fanahy Masina, mihamitombo ny Fanahy Masina ao anatinao, ianao mihamihena. Mihamihena ianao amin'ny ara-nofonao io, mila mihena, mihamihena. Mila tsy hita ianao, mila kely ianao, kely indrindra ao anatrehan'ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ny lehibe ao anatinao. Mino aho fa azontsika izany. Raha niaro ny tenany Jesosy, tsy vitany ny famonjena antsika. Raha niaro ny tenany Paoly ny raha nianarantsika farany teo, tsy nitatra ny filazantsara marina. Ireo mpianatra rehetra rehetra ireo moa zany tsy Paoly ihany. Ny fiarovantsika ny tenantsika dia mahavery antsika. Ka mila mianatra zany tsika manomboka izao, mangataha amin'i Jesosy, ampianaro aho Jesosy hahafehy ny lelako. Dia ihany koa ny manodidina anao, ny manodidina anao. Rehefa hitanao hoe hanimba anao, hahatonga latsaka anao hiteniteny foana, isaraho. Alléluia. Zay le manana le fanahy discernement, esprit de discernement. Hoe ity rahavavy ity ohatra, misy manko ny olona na dia hoe kristiana aza, mpiara-manompo, misy ny mandeha ara-nofo, misy ny mandeha ara-panahy, misy ny virjinendra, misy ny virjinadala. Dia izay ihany koa no nahatonga an'i Jesosy hoe tsy izay rehetra manao mitokontoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Satria misy ny mandeha ara-nofo. Io nofontsika io no fahavalontsika voalohany. Ity nofontsika ity no fahavalontsika voalohany. Dia io no ampiasain'i Satana ihany koa. Fa afaka maharesy an'izany ianao. Afaka fehezintsika tsara ity tenantsika ity. Afaka mamehy tsara ny tenantsika tsika. Andininy faha-15, Izany fahendrena izany, azafady, dia tsy avy any dia tsy avy any ambony fa araka ny ety an-tany ihany, araka ny nofo, dia ilay fifandirana, dia ilay fifamaliana, dia ilay ianao miaro ny tenanao, fahendrena ety an-tany. Fantatsika tsara fa tsika mikatsaka ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ny tany. Andininy faha-16, araka ny demonia. Andininy faha-16, fa izay misy fialonana sy fifampandaniana dia misy fikorontanana mbamin'izay asa ratsy rehetra. Misy fialonana, misy fifampiandaniana, fikorontanana. Raha vao mbola manana an'ireo toetra ireo ianao, ianao foana no mifanditra rehefa misy zavatra atao. Ny anao foana, ny olona rehetra ohatra hoe, raha ohatra hoe mivory eo zany le olona. Mivory mivory ohatra amin'ny toerana anankiray ohatra tsika. Ny ny olona rehetra zany miray saina, ny anao manohitra foana rehefa eo ianao. Contre ny an'olona foana ny anao. Mandini-tena amin'izay fotoana izay fa ianao ilay mpampikorontana. Tsy fahendrena avy any ambony hoy izy, fa fahendrena avy ety an-tany izany. Ny fialonana. Raha kristiana tsy tokony hanana fialonana izany intsony. Fialonana, mialona ny namanao. Rehefa ianao mialona an'io namanao io dia izay mahatonga anao miteny eto dia le lela mahatonga anao ialonanao le namanao a. Mahita ny namanao iny tsaratsara ianao dia lasa anao miteny amin'ny namanao anankiray a, dia izay hitanao i anona iny a, zao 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 nefa noho ny fialonanao azy. Tena teny teneninao iny e, iny teny mivoaka iny aza miteny hoe tsy ho heno iny fa ho henon'ilay olona rehefa avy eo, miampita miampita iny. Izay mahatonga antsika mila mitandrina hoe tena aloaka ny vavantsika izany, mila fantarintsika tsara satria iny ampangana entin'ny devoly iny. Entin'ny devoly iny ampitany eny amin'ny anankiray, ampitany anankiray dia ampikorontaniny amin'izay. Alléluia. Alohan'ny hiteny izany tsika dia mangataka amin'ny Tompo hoe Jesosy ô, inona ny teny ho teneniko? Jesosy ô, inona ny teny havaliko an'ity olona ity? Fa rehefa haintsika izay zavatra izay, hain'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina no hampiteny anao. Izay nahatonga ny tenin'ny Tompo hoe tsy hiteny ho azy ianareo Izy hanoloana ny ho any an-tranomaizina ho entina ho Matio toko 24 angamba izay. Tsy hiteny ho azy ianareo fa ny Fanahy Masina no hampiteny anareo. Jereo tsara Paoly rehefa nosamborina fa tsy izy no niteny fa ny Fanahy Masina mampiteny azy. Ohatran'izay izany no tadiavin'ny Tompo amintsika. Tsy hiteny teny hitondra fikorontanana, teny hitondra ady na handratra fa teny ohatra hoe mitondra fahatsarana, filaminana, mitondra fananarana, mitondra fanitsiana, manitsy ny hafa ianao an, mitondra ohatra hoe miteny izany ianao, miteny tsy tonga hoe handratra ny hafa na hanindrona ny hafa satria ny teny dia sabatra. Amen. Afaka miteny tsara tsika fa mila dinihina tsara zany ary mila teneno amin'ny Fanahy Masina. Inona moa ny teny tokony havaliko? Inona moa ny teny tokony teneniko Jesosy? Omeo ahy le famoram-panahy. Fa rehefa manana ny famoram-panahy anao, na ianao miteny ary dia teny malefaka, teny tsy mandratra. Henoy ny fialonanao an'ilay rahavavy izany na na ilay rahalahy dia miresaka anao amin'ny anankiray dia miampita iny, miampita iny, miampita iny, miampita iny. Dia ny olona rehetra amin'izay manomboka mankahala an'ilay anankiray dia ilay rahavavy anankiray amin'izay lasa irery izy. Noho ny amin'iza? Noho ny fialonanao azy. Dia hoy izy ianao hoe naharesy ianao. Dia hoy izy ianao faly ianao satria lasa tsy tian'olona intsony izy na ohatra satria noho ny aminao. Faly ianao. Fa tsy fantatrao ny vokatran'izay rehefa avy eo. Tsika kristiana natao iray. Marina tsika miaro ny fanahintsika, arovantsika ny fanahintsika. Arovantsika io fanahintsika io tsy ho voapetipetina. Fa mila mitandrina zany tsika amin'izay lela zay. Raha ianao manana an'izay fialonana zay, mangataha amin'ny Tompo amboarina. Mangataha amin'ny Tompo hoe afaho izao Jesosy fa tsisy zava-mahagaga tsy ho hain'ny Tompo atao amin'ny fiainantsika. Dia rehefa sarahan'ny Tompo amin'ny olona fantatrao fa hanimba ny ara-panahinao, fantatrao fa tsy mahafeno tena, fantatrao izao mbola mandeha ara-nofo be. Dia ekeo ny fitondran'ny Tompo. Ianao mangataka io dia Izy hiditra an-tsehatra izay. Haleloia. Andininy faha-17, Fa ny fahendrena avy any ambony dia madio aloha ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindram-po sy be vokatsoa, tsy miahanahana na mihatsaravelatsihy. Ireo zany no solution ahafahantsika mamehy an'io lehilahintsika io. Voalohany indrindra aloha, vavaka aloha voalohany. Avy eo zao nazava an'ireo andininy faha-17, ny vavaka aloha. Entinao amin'i Jesosy ny lelanao, Jesosy ô, ty lelako ty tsy voafehiko. Jesosy ô, ty lelako ty hahavery ahy. Jesosy za raha vao miaraka amin'olona dia miresaka olona foana ny ataoko. Jesosy amboaro aho. Isan'andro, isan'andro io, mandra-pialantsika ety ambony tany. Fa ny tiako ambara zany, rehefa hoentinao amin'i Jesosy isan'andro io, dia manomboka mihamihena ianao, manomboka tsy mana, ahoana no lazaiko anazy hoe malay ianao na hiteny. Manomboka amboarin'i Jesosy ianao rehefa mitaraina aminy, manomboka amboarin'i Jesosy io lelanao io. Na ianao mahita manomboka misy fiovana. Le vavaka zany. De rehefa ianao zany mandeha ohatra miaraka amin'olona dia teny tsara foana no ento na teny hoe mijoro vavolombelona amin'ny olona ianao, miteny ny hatsaran'ny Tompo ianao. Ao amin'ny Filipiana izy milaza an'izay hoe nareo izy mihirà hira fiderana amin'ny hira fiderana amin'ny tenin'Andriamanitra, fenoy an'izany isan'andro ny fiainanao. Eh, dia rehefa feno an'io isan'andro izany ianao an, dia nefa mivoaka ianao an, na miaraka amin'olona ianao an, tsy manana eritreritra hiteny olona ianao. Tsy hisy intsony hetahetanao hoe hiresaka olona ianao fa ao anatinao mangetaheta hiteny an'i Jesosy foana. Rehefa mihaona amin'olona te hiresaka an'i Jesosy foana, izay ilay hoe namana ianao, akaiky anao izy. Dia inona mahatonga antsika izany ilay lelantsika tsy voafehintsika aloha voalohany, dia tsika tsy ampy vavaka. Tsy ampy vavaka. Any ka vao nisy zavatra kely nanafintohina anao dia tonga dia tapatapa miresaka anao mitabataba, mamaly, manamari-tena. Fa mila ampy vavaka tsara ianao an, dia na hiteny ary tsy vitanao. Amen. Izay nahatonga an'i Jakoba hoe mila malay miteny, malay tezitra. Dia eto amin'izay andininy faha-17, rehefa feno vavaka amin'izay ianao isan'andro isan'andro, dia inona ny zavatra manaraka an'izay, manaraka an'izay? Ny fahendrena avy any ambony hoy izy, satria efa feno ilay fahendrena ianao, dia ilay Fanahy Masina ao anatinao, Fanahin'ny fahendrena. Ny Fanahin'ny fahendrena avy any ambony dia madio aloha, satria nodiovina ianao, manomboka manadio anao Jesosy, manadio anao amin'io lelanao io. Ary afaka miteny an'i Jesosy koa ianao, Jesosy saraho amiko ny olona rehetra be teniteny tonga aho tafalatsaka tafaresaka zava-poana fa sarahan'i Jesosy aminao io. Tsy ianao izany no tonga dia mandray décision fa avelao Jesosy hiasa. Fa hain'ny Tompo, haleloia, lehibe Andriamanitra antsika io ry havana. Hainy manao ny zavatra rehetra. Je vois les choses avec Jésus. Je vois les choses avec Jésus. Il fait les miracles. Manova, manova Jesosy, manova ny toetra Jesosy. Ahoana ihany ivavahantsika isan'andro isan'andro io no no tsy tsy ho hita ny halehibiazan'Andriamanitra? Alohan'i Jesosy hiasa amin'ny fiainantsika io, alohan'i Jesosy, alohan'i Jesosy hametraka ny fanahiny ao anatintsika io, dia le toetra aloha mila miova. Toetra, toetra. Reo mila mihintsakintsana reo. Reo mila maty reo. Dia amin'izay fotoana izay ianao mihatanteraka, mihamitombo. Mihamitombo ny fanahy ao anatinao, mihamitombo ara-panahy ianao, mihamatotra ara-panahy ianao, mahatonga anao amin'ny fahatanterahana. Aleloia. Angataho Jesosy, mangataha ny zavatra ara-panahy. Sambatra ho izy izay mangetaheta ny fahamarinana, fa izy no hovokisana. Haleloia. Rehefa manana ny fahendrena avy any ambony ianao dia madio. Tsy tia zavatra ratsy. Tsy tia zavatra ratsiratsy ianao. Ny mahavoa antsika kristiana manko eo le toetra. Le toetra madinidinika. Le zavatra ngeza anie mora mora afaka reo. Mora afaka reo. Toaka, sigara, fijangajangana, fangalara-badin'olona, fanompoana ody, sampy. Be dia be nefa manary ny sampy ny mivavaka e. Ohatra hoe musulman, katolika niova fo nandray an'i Jesosy. Eh, fa le toetra eo, io le danger amintsika io. Io no idiran'ny devoly, io no no ahafahan'i satana miditra amin'ny fiainantsika io satria tsy voafehintsika ny tenantsika. Fa ny hafehezanao an'io, vavaka, vavaka ihany. Mino aho fa misy teny tenenin'i Jesosy hoe mivavaha ianareo izy mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Mivavaha ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny inona? Amin'ny fakam-panahy. Satria fakam-panahy lehibe no entin'i Satana mandroana antsika. Dia miditra izy amin'ny alalan'ny nofo. Nofontsika io raha vao tsy voaf- tsy maty izany, tsy voafehintsika io nofontsika io, amin'io izy miditra. Mivavaha izy mandrakariva mba tsy hidiranao fakam-panahy. Fakam-panahy be dia be manodidina antsika. Mety ihany hoy izy ny fanahy. Rehefa anao mivavaka, le fanahinao mihamitombo. Fa ny nofo izy no tsy manan-kery. Tsy misy hery ny nofo io rehefa mivavaka ianao. Mihamaty io nofo io rehefa mifanatreha ny Tompo isan'andro isan'andro ianao. Rehefa manana fifandraisana amin'i Jesosy isan'andro ianao, mihamaty, mihamaty, mihamaty le nofo. Mamaky tenin'Andriamanitra ianao, vita ny vaky tenin'Andriamanitra, vavaka ianao, vita ny vavaka, midera ianao, vita ny fiderana, matory kely ianao, mifoha koa ianao, mivavaka ianao, mamaky tenin'Andriamanitra ianao, ho hitanao fa io lelanao io maty io, voafehinao io. Hoy izy hoe tia fihavanana. Dia faha-17, by, voalohany indrindra teneno hoe ary tia fihavanana. Amen. Inona fihavanana tenenina eto? Fihavanana tenenina eto, rehefa mahafehy ny tenanao ny lelanao io ianao, hitanao ny namanao mbola manana an'izay mbola ahoana lazaiko azy hoe mbola ao anatin'ny tsy fahalalana ohatra, mbola miteniteny foana ohatra, dia ianao efa manana an'izay hoe efa manana an'izay fahalalana izay no efa ao anatinao Jesosy a, eh, mahay mandefitra anao amin'io namanao io, izay aloha hoe tia fihavanana ianao, hitanao le fahalemeny, tsy tonga dia mamaly azy ianao, izany tantaraiko antsika izany, izany namako izany hono, ohatra hoe mitabataba izy, izy tsy mitabataba amiko an, fa mitabataba izy amin'ny resaka ohatra hoe facture jiro, mitabataba izy amin'ny zavatra mitranga, ah iny lehilahy iny dia zao zao, dia za mijery azy. Inona no tiako tenenana zany? Le tsy fahafehezan'ny lelany de ianao tsy tonga de hamaly azy koa satria amin'izay fotoana izay ady no hiafarany. Fa zay le hoe tia fihavanana. Mba hampihavana anareo de mandefitra ianao tsy miteny. Alléluia. Izany rehetra rehetra izany lalana vahaolana ahafahanao ahafahanao hamehy ny tenanao. Hitan'i Jesosy anie io, angataho amin'ny Fanahy Masina rehefa misy zavatra mitranga hein, satria ny zavatra hitako aminy izany tsy voafehy raha vao misy problème tonga dia miakatra izy, vao misy problème tonga dia miakatra izy, tonga dia mitabataba izy, non, tsy izay mihitsy ny vahaolana. Fa mangataha amin'i Jesosy, Jesosy ity le problème, ahoana ny ataoko? Misy zavatra kely simba anatin'ny trano ohatra, antsoiny le olona mety tsy tonga, tonga dia efa mitabataba, hitanao io lahy tena ratsy saina. Izy hoe aza manao an'izany ianao fa tsy mety. Ah, ny Fanahy Masina anatiko ao, tsy ohatran'izany mihitsy ny fiasan'ny Fanahy Masina. Fanahy Masina anatiko ato, ohatr'izany mihitsy. Ah, oa, Fanahy Masina tsy ohatr'izany. Misy zavatra kely ianao dia hitabataba, misy zavatra mi-se passer kely tonga dia zay amin'io tonga dia le olona teneninao dia manaratsy an'ilay olona zany. Zany hoe le teny tenenina zany tiako ambara zany le fifehezan-tena. Ahoana zany hoe fifehezan-tena hoe mamehy an'io tenanao io zany ianao na misy zavatra mitranga eo, hitanao zavatra tsy possible mihitsy ty zavatra mitranga ty dia mila ianao manana ahoana fiteny an'izy adinoko. Jehovah Fanahy Masina. Fifehezan-tena, fifehezan'ny lelanao io, fifehezan'ny masonao io. Na hitanao ilay zavatra ataon'olona, mety manao zavatra fihetsika tsy mety mihitsy izy eo anoloanao, dia amboaro aho Jesosy, tsy hijerina ny fihetsikany. Amen. Misy zavatra mitranga anao tonga dia papapapapa tonga dia téléphone tonga dia miakatra tonga dia ah. Mbola tsy mahay mihavana ianao zany amin'ny olona amin'izay fotoana izay satria lasa hiady ny hafaranareo. Zay le hoe tia fihavanana, mandefitra ianao, zay no mampihavana, fandeferana. De le fandeferana io ahaizanao mamehy ny tenanao. Fa raha vao ianao tsy mahalala ny fandeferana zany, tsy hay hihavana amin'olona. Alléluia. Mandefitra, zay le noteneniko teo fandeferana. Ireo zany no hafehezanao an'io lela io. A, miampy vavaka. Efa nazavaiko teo. Hitanao le fahalemen'le hafa de mangina ianao. Avelao aloha izy. Hitako mihitsy le le namako zany misandroatra, misandroatra, misandroatra izy de mipetraka mijery azy. Ah oa. De miezaka mandamina an'le izy. Miezaka miresaka. Hitanao aho a, zao, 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 zao. Tsisy zavatra tsy vitan'ny alamina fa tsy ao anatin'ny tabataba mihitsy. Tsy ao anatin'ny tabataba mihitsy ny andaminantsika an'io. Na izay no hahamarina antsika, na izay no hanamarinana antsika. Jesosy miasa ao anatin'ny fahanginana. Satria le zavatra avy ao anatin'ny fontsika le mivoaka. Fa rehefa hainao mihatony ianao, omeo fahatoniana hoe za Jesosy. Omeo fahatoniana amin'io foko io mba hitony, mba hitony ny foko rehefa misy zavatra mitranga. Zay vao mahita tena hoe fiainana miaraka amin'i Jesosy ary misy expérience foana. Haleloia. Rehefa mihamitombo ianao, mihamitombo ara-panahy anao, manomboka mahatsapa zany ianao zavatra maro. Nisy fotoana efa nozaraiko izay nijoroako olombelona eto. Izaho eto hoe tsy mirehareha fa manambara ilay zava-misy ilay hoe fiainana miaraka amin'i Jesosy sy ilay hoe fifehezan-tena, ilay hoe fahaizana mamehy ny lela. Tamin'izay fotoana izay mamako Tabataba miditra amin'ny bureau anaty misakafo zay dia tonga avy any le adjoint satria izy tamin'izay directrice teo amin'ny directrice école pastorale tamin'izay dia miditra le olona avy any dia mila anao zao za dia zao tsisy resaka io a. Tsisy fanajana, ny tiako ho fahatongavana zany zay zavatra zay le le rehefa anao manana ny fanahy masina le fandeferanao, le fahangiranao, tsy maninona anao zay anaovan'olona anao, aza mijery an'iny anao, an'i Jesosy ny famaliana fa tsy antsika. Dia eo zay raha mijery tsara zany, za tamin'izany mbola tanora kely, mbola mbola hoe mbola tsy nandray Jesosy, tsisy zavatra fantatro fa zao vao mahatsapa an'ilay izy. Dia niditra dia mihaino zay, mihaino zao avy amin'ny varavarana eo, mihaino an'izy ireo anatin'ny bureau. Tabataba, mitabataba le le mpanompon'Andriamanitra. Dia tsy henoko mihitsy feon'ny mamako zany. Manino zany mama tsy mamaly mihitsy. Ny maly zany efa malefaka. Dia avy eo lasa le mpanompon'Andriamanitra dia akatony mafy amin'ilay varavarana. Dia mivoaka avy any ny mamako. Dia mihazakazaka za dia mipetraka ery amin'ny latabatra ery. Samy mihaino daholo zay amin'ny varavarana ao zany. Dia za, dia fa misy ino, misy ino. Dia mamanko hoe tsisy idiranareo zany hoy izy. Dia za zany efa mahalala zavatra, efa mahita zany hoe misy zavatra tsy normal e. Efa niteneniko teo zao joko-ombela teto. Dia dia hoy izaho tamin'izay hoe izaho tsy hiarahaba an'iny mihitsy, tsy hiarahaba an'iny. Teo mamako nananatra anay hoe ny momba ahy izy ny asako tsy misy idiranareo ary tsy fantatrareo fa ny anjaranareo dia manaja ny mpanompon'Andriamanitra, anjaranareo miarahaba azy fa tsy azonao ataonareo mihitsy mifamaly na miditra amin'izay io izy. Miarahaba azy nareo rehefa mahita azy, niniana ny zavatra natao, miarahaba. Mangina zay tsisy niteny. Ny tiako atongavana zany, le fifehezan-tena, le fahanginanao, le fane- famehezana ny lela. Satria izany tsy maintsy misy, tsy maintsy hisy izany. Aleloia. Fa nijoroako vavolombelona teto koa tamin'izay hoe nisy, azafady a, fa hitondrako antsika izany ilay hoe fanetren-tena ny miaraka amin'i Jesosy. Fanetren-tena ambany dia ambany, manetry tena izany hatramin'ny lelanao io. Tsy hoe tenenina fotsiny ilay izy izany fa iainanao. Amen. À dimension dimension io. Jereo tsara ny teny nahazo an'i Paoly e. Manoloana ny mpanjaka, manoloana an'ireo mpitondra. Teny mafy, mandratra, fa rehefa ao anatinao Fanahy Masina, calme ianao. Alléluia. Fa tsy hoe miteny izy dia miteny koa anao, miteny izy dia miteny koa anao, mbola tsy maty le lela amin'izany, mbola tsy. Non, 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 non. Alléluia. Dia rahavavy tamin'izay, ah, ny zavatra teneniko, zavatra teneniny tamin'izay sambako, na za tamin'izay gaga, satria ny zavatra teneniny zavatra tsy possible daholo. Ah, mety hisy olona hiampanga anao zavatra tsy marina, zany anie nahazo an'i Josefa e. Eritrereto fotsiny nahazo an'i Josefa ry havana. Mbola tsy niarahany akory. Nandainga vadin'i Potifara io fa niarahany ao niforoseny ao nefa zavatra tsy nisy. Misy zavatra porofoin'olona aminao zavatra tsy marina dia ohatran'ny misy porofo ilay dia ohatran'ny marina nefa hiampangana anao. Arakaraka hiakaranao satria i Josefa amin'io hiditra ho praiminisitry ny praiminisitra ao Egypta. Ah! Alohan'ny hahatongavanao amin'ny hosotra ametrahan'ny Tompo anao io, tsy maintsy misy ah Jesus, haleloia. Fizahan-toetra ngeza be lalovanao. Haleloia. Io famatorana ara-panahy io. Hum. Haleloia. Tamin'izay le rahavavy niteny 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 zavatra tsy Jesosy hoe inona daholo ity. Ah! Fa ny zavatra tsapako, tonga dia nisy fiadanana anatin'ny foko, tonga dia nisy fiadanana anatin'ny foko. Miteny izy, miteny izy, tsy mijanona mihitsy izy amin'io. Dia haiko amin'izay hoe devoly mihitsy hoe tsy faly. Mivadika ny masony, mivadika mena. Tsy mena moa fa ahoana lazako anazy? Saran'ireny boribory mainty ohatran'ny masona bibilava ireny. Eh! Tsy niteny aho fa nipetraka nijery azy. Avy nitatatata izy, niakatra izy amin'io tsy tompon'ny tenany. Tena tsy tompon'ny tenany, tonga dia namela tahamaina. Ah! Fa ny zavatra tsapako izany, nomen'i Jesosy fiadanam-po mihitsy ao anatiko, tena fiadanam-po. Dia nijery azy aho, inona ho'a ny zavatra nataoko aminao? Mbola nitabataba, tabataba, tabataba. Jesosy ô, omeo fiadanam-po aho, omeo fahatoniana aho Jesosy. Satria le devoly hitako mihitsy miova hatramin'ny tenany, ny vatany nangitikitika hatramin'ny vatany, tena hitanao hoe tsy izy mihitsy fa le devoly. Alléluia. Jesoa mifonako aminao raha misy zavatra nataoko tsy nety. Mbola nitabataba izy. Nangina tsy niteny. Raha miteny eto ady ny hafarana raha vao mamaly. Tsy maintsy mietry ambany dia ambany ianao. Hiditra ny lanitra antsika. Tsy mora no any an-danitra ry havana. Haleloia. Dia ahoana ianao manoloana an'izany izany? Namboaran'ny Tompo ny lelako. Fa hitako hoe tsy izaho mihitsy a. Tsy izaho. Fa Fanahy Masina manome fahatoniana anao kay. Io Fanahy Masina io kay a, tena manome anao, tena tsisy zavatra marary anatin'ny fonao ao. Tsisy zavatra hoe ah, haleloia, haleloia. Tsara Jesosy, tsara Fanahy Masina. Tsy henonao intsony izany marary izany, izy namela tamaina anazy izany, marina izy fa namela tamaina, fa ohatran'ny zavatra tsy reko akory ary. Ah. Soyez nous combattants de Jésus. Mila antsika mpiady mahery an'i Jesosy izany. Fa io rehefa tonga ny tribulation, ny fanenjehana antsika, na ho kapohina antsika, tsy ho haintsika izany io marary io. Izay anie nahazo an'i Stefana e. Stefana notoraham-bato, izy toraham-bato nahita an'i Jesosy izy. Aleloia. Inona hoy izy nataon'i Stefana na nitoraham-bato izy? Izy hoe mamelà ny helony izy fa tsy fantany izay ataony. Tsy nanao an'izao izy hoe Jesosy valio ireo olona ireo raha non. Tsika amintsika miady olona miady amintsika ireny, tsika tsy azontsika atao mihitsy ny teny hoe ataovy an'izao izy fa mifona ho azy. Alléluia. Mbola tsy manana fitiavana sy fandeferana ianao raha mbola atao hoe ataovy an'izao izy satria izao no nataonà Jesosy. Non, tsy hamaly anao mihitsy Jesosy fa mifona ho azy. Niniana nataony anao, niniana nataony anao, mifona ho azy ianao. Niniana nataony anao, mifona ho azy ny ataonao entinao amin'i Jesosy. Izay nataon'i Stefana, mamelà ny helo. Tsy henon'i Stefana akory ilay tora-bato, tsy heno ry havana, tsy heno. Izay no ahitako expérience, miaraka amin'i Jesosy expérience. Izay no ataoko hoe tsy henoko akory hoe namelany tamaina anah. Alléluia. Tsy heno rehefa feno ny Fanahy Masina ianao. Le herin'ny Fanahy Masina miaro anao, manome hery anao. Na Paoly anie nitoraham-bato koa izy tadidintsika. Toraham-bato izy dia neverin'olona fa maty fa natsipy eny an-tokotany. Tsy heno rehefa miaraka amin'i Jesosy ianao. Alléluia. Marary ianao, nofonao, marary ianao, fa le fanahinao feno fiadanana. Le tsy haiko ahoana manazava anazy. Zany hoe feno ah, haleloia. Nahoana Paoly mbola nitsangana indray mandeha? Haleloia. Nitory an'i Jesosy. Ah, gloire à Jésus. Eh, nalaina ny mpianatra, nokapohina izy ireo. Eh, ny ampitson'io izy ireo mbola nandeha nitory an'i Jesosy ny izy hoe voninahitra ho ho an'i Jesosy izy ny fanalam-baraka nahazo anay. Amen. Eh, voninahitra ho an'i Jesosy. Hmm? Ianao na alan'olo baraka, ianao no olona tenenin'olona ratsy, ianao no fanarahana an'i Jesosy. Eh, voninahitra ho anao zany, voninahitra satro-boninahitra ho anao. Eh, voninahitra ho anao, satro-boninahitra anao an-danitra. Izay mahatonga antsika hoe tsy mahazo mamaly isika. Tsy mahazo mamaly. Tsy maintsy mamehy ny tenantsika tsika raha ho any an-danitra. Nga namaly ny mpianatra ny fariseo sy ny mpanora-dalàna? Navalin'ny zareo, navalin'ny mpianatra zareo hoe eh, ho hitanareo amin'izany izy na ianareo no arahanay na Andriamanitra, na olona no atahoranay na Andriamanitra. Namaly izy amin'ny fahamarinana, tsy afaka atao anareo mihitsy hisakana ny filazantsara, tsy azo sakanana ny filazantsara. Handeha ihany zareo ampitson'iny, mbola nitondra izy ireo, mbola indro an-tempoly indray mandeha izy ireo, teny nitory, nitaona olona, nanambara an'i Jesosy. Na ny fariseo anankiray ary niteny, raha avy amin'Andriamanitra izy tsy voasakanareo. Alléluia. Le fandeferana tena zava-dehibe. Mahay mandefitra. Ny zavatra nataon'ny namanao efa ela tany, zavatra nisy. Eh. Aza atao anatin'ny fonao ao. Ianao fa zanak'Andriamanitra fa nandre an'i Jesosy lolompo lolompo eh izy ianao hoe ah tsy afaka afaka io afaka ny entinao amin'i Jesosy. Zavatra efa aman-taona aman-taona mbola tazominao foana. Alléluia. Mbola tsy manana fandeferana zany. Mora lahatra. Mora lahatra. Azo ifanarahana, azo ifampiresahana. Misy ny olona tsy azonao ifampiresahana mihitsy, tsy azonao andaminana mihitsy, tsy azo dia inona zany no resahana aminao nefa anao kristiana. Mila hita le vokatry ny Fanahy Masina. Mila hita. Mila olona matotra Jesosy. Mora lahatra. Ifandaharana, ifandaminana. Tsisy zavatra tsy tsy hainy alamina tsy hay alahatra zany fa alahatra ny zavatra rehetra. Alléluia. Hoe rehefa misy zavatra ohatra hoe misy zavatra eo tsy tsy satria tsy maintsy misy foana zany amin'ny maha olombelona, misy zavatra tsy ifankazahoana, misy zavatra tsy mety dia alamina, alahatra. Dia amin'izay fotoana izay manaiky ianao. Mora alahatra, mora iresahana, misy olona tsy azonao iresahana mihitsy. Aiza le vokatry ny Fanahy Masina? Aiza? Io no tena sarotra amin'ny kristiana satria noho ny inona? Noho ny le tenany tiany, fitiavan-tena. Tsy hahavoavonjy antsika zany. Haleloia. Ohatra zao raisiko ohatra hoe handamina zavatra ohatra ah, raisiko ohatra zany ohatra hoe ahoana ny resako ohatra azy arazoantsika azy an. Misy zavatra anankiray izany alahatra ohatra hoe ya. Ohatra resaka raisiko ohatra izany ny fiainana andavanandro akaiko ohatra azy an. Ohatra resaka internet ohatra. Resaka internet. Dia ohatra izany olona anankiray ohatra mba iangaviako, iangaviako ilay olona anankiray hoe za ohatra ianao manam-bola ohatra hoe mandray vola ianao isaky ny le premier ohatra raisiko ohatra, dia za ohatra mety hoe mba taratara fandraisako an'le vola dia mba aloavy aloha nenà, alohan'le olona oha aloavy nenà aloha, izany hoe mifandahatra zany. Ohatra hoe olona anakiroa na ohatra hoe mpivady. na mpivady amin'ny tokantrano ohatra. Dia miteny ianao aminy, mifandahatra zany nareo mifandamina. Dia raha vao ianao zany ao anatina aa tsy mety amiko zany, zaho zao, zaho zao misy an'izao programako zao, dia za zany, aa amin'izay fotoana izay ianao tsy azo ifandaminana, tsy azo ifanarahana. Alléluia. Dia eo rehefa mivoaka le zaho zaho, eo rehefa mivoaka le teny rehetra, dia amin'iny zany dia efa olona tsy azo ifanarahana ianao. Tsy azo ifandaminana, tsy azo ifampiresahana. Alléluia. Zay zany le hoe amin'ny resaka lela zay rehetrarehetra nolazaintsika teo zay zany hoe mila hitandremantsika, mila manana fihavanana ao amin'ny olona tia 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 mihavana hoy izy a, efa nazavaiko teo dia fandeferana dia mora lahatra. Le mihavana tsy hoe mifandrohirohy, io dia averiko foana. Hoe Rakoto ary dia hita ary koa Rasoa dia andeha ary dia mankaty dia mankaty dia lany fotoana mifandrohirohy eo, tsy izay mihitsy le le fihavanana eto, tsy izay mihitsy ny tenenin'ny tenin'Andriamanitra. Fa le fihavanana fandeferanao amin'ny fahalemen'ny hafa. Raha ohatra ny ray miakatra dia ianao midina. Ohatra ny ray hitanao mivazavaza, ianao mangina. Izay no ahalava le fihavanana sy fandeferana. Dia ahatonga le zavatra milamina. Dia amin'izay fotoana izay, mora hifandaminana sy ny sisa ianao. Amen. Fa raha vao tsy misy izay zavatra izay, dia ilay fahendrena hita dia tsy fahendrena avy amin'Andriamanitra fa misy adiady ao, misy fialonana ao, misy fihatsaram-belatsihy ao, misy fankahalana ao. Ireny izany ilay mahatonga ny olona mamoaka teny tsy voahevitra, mamoaka teny mandratra, manao mamoaka teny manafintohina satria nahoana? Ny ao anatiny ao, ny ao anatiny ao maloto. Feno fihatsaram-belatsihy, feno fialonana, feno tsy fitiavana, feno fankahalana, mivoaka ety ivelany amin'izay izay zavatra izay. Fa rehefa ao anatinao izany ilay fahadiovam-po dia tia fihavanana ianao, dia mandefitra ianao, dia mora lahatra ianao. Dia amin'iny fotoana iny ianao tsy tia teny be loatra hifanditra amin'ny olona na hitady problème etsy sy eroa fa mamehy ny tenanao. Lela io jerentsika kely io lela io fa amin'io no ivoahan'ny teny rehetra, amin'io ivoahan'ny zavatra rehetra. Ka manomboka izao izany, mila antsika mianatra mamehy ny tenantsika, mamehy ny tenantsika, mamehy an'io lelantsika io. Aza diso tia tena loatra, fa rehefa tia tena loatra ianao dia izay mahatonga le teny be loatra. Satria tianao ny tenanao dia arovanao dia mivoaka daholo ny teny rehetra, manamari-tena sy ny sisa. Farany, ary ny ary ny vokatry ny fahamarinana dia afafy amin'ny fihavanana ho an'izay mampandroso ny fihavanana. Aleloia. Rehefa anao manao ny marina noho ny fahamarinana izay arahanao dia mampandroso ny fihavanana ianao. Misy vokatry ny fahamarinana ianao. Dia mitondra fihavanana izany eo amin'ny hafa. Mahay mihavana amin'ny hafa izany ianao satria ianao izany ilay mandeha amin'ny fahamarinana io, manao ny marina io izany. N'inon'inona ataon'ny olona io na olon'izao tontolo izao io hitanao dia hainao mihavana aminy. Fantatrao ilay zavatra ataony. Fa misy ianao le manana an'izay fahamarinana izay zany dia hainao mihavana aminy ary mampandroso le fihavanana ianao. Mampandroso le fihavanana. Satria mandefitra ianao na dia hitanao ilay zavatra ataony. Hitanao ilay zavatra ataony. Hitanao tena zavatra tsy normal ny zavatra e. Raha vao ianao tsy manana fandeferana izany, non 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 non, tsy hainao hihavana amin'ilay olona. Tsy hay hihavana amin'olona ianao. Alléluia. Fa ianao izany hampandroso an'io fihavanana io izany. Noho ny ianao manana ilay fahamarinana ao anatinao dia Jesosy an. Dia tsy mijery an'iny ianao ny zavatra ataony iny. Tsy mijery an'iny ianao. Hmm. Fa mba hampandroso ilay fihavananareo an, dia mangina ianao. Mandefitra ianao. Izay ny olon'ny fanahy. Alléluia. Alléluia. Mila zany tsika mihamatotra, mihamatotra, mihamatotra ao amin'i Jesosy. Amen. Fantatrao fahalemen'ilay olona dia mangina ianao, mivavaka ho azy ianao. Izany daholo ny fiadiana. Entinao am-bavaka izy. Amen. Marina antsika vao voalohany nandray an'i Jesosy dia mbola tsy nahalala an'izany. Tsika re mbola tsy tsika mbola tsy nandray an'i Jesosy reny dia sahalan'ny biby tsika. Azafady ny fomba fiteny fa ohatran'izany mihitsy ny fijeren'ny Tompo antsika zany. Sahalan'ny fom-biby satria mbola tsy voafora tsika amin'iny. Mbola tsy voafora. Dia manao izay tiantsika atao, dia tenenina izay tianao tenenina, jerena izay tianao jerena, azonao atao, ataonao izay rehetra rehetra. Izay aloha ilay lalana malalaka mankany amin'ny fahaverezana. Fa rehefa tonga amin'izay izany ny fandraisanao an'i Jesosy, tonga ny Fanahy Masina ka mameno anao amin'izay Jesosy nataony batisa ianao. Dia amin'izay fotoana izay miala ireny, mila mitsakitsana amin'izay ireny, mila tsy hita aminao intsony. Alléluia. Fa tsy hoe nandray an'i Jesosy ianao, mbola eny ihany ireny, mbola hita. Dikan'izay ianao mbola mila foraina, mbola mila fanamboarana bebe kokoa. Amen. Ka mangataha amin'i Jesosy izany mba hamboariny antsika. Mangataha amin'ny Tompo izany mba hamboariny izany antsika amin'izay lelantsika izay. Satria io no mamentipentina ny akanjontsika. Marobe raha mino fijoroana vavolombelona isika any amin'ny helo noho ny amin'io, noho ny amin'ny lela, noho ny amin'ny sofina, noho ny amin'ny maso, noho ny amin'ny fo. Reo mihitsy no mahavery antsika reo zavatra madinidinika heverintsika fa madinika, heverintsika fa kely a. Fa tsisy kely tsisy lehibe ny eo amin'Andriamanitra. Rehefa fahotana dia fahotana. Inona hoe Jesosy ny ataoko hamehezako ny lelako a? Hmm? Mangataha amin'i Jesosy ianao. Misy tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo 39. Jerentsika eo amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Anaran'i Jesosy. Hoy izaho, hitandrina ny lalako aho ka tsy hanota amin'ny lelako. Asiako fehim-bava ny vavako, raha mbola eo anatrehako ny ratsy fanahy. Jereo tsara eto an. Salamo nataon'i Davida io. Davida dia nahafantatra tsara, hitantsika ny lalana nalovan'i Davida alohan'ny hahatonga azy mpanjaka. Ah. Fanenjehan'i Saoly azy. Fanamboarana daholo anie ireny. Fizahan-toetra. Taiza nisy an'i Davida? Tany anaty ala. Tany an-harambato, niafina, niafina an'i Saoly. Amen, amen. Alohan'ny hitondran'ny Tompo antsika toerana anankiray metrahany hahatonga anao amin'ny destination-nao io, ady, combat, izay vao tonga eo ianao. Amen. Mbola hitantsika ihany koa nahazo an'i Davida. Mbola ny zanany ihany no naka ny vadiny, nandry tamin'ny vadiny. Ny Israely rehetra naheno. Tena nampahenetren'Andriamanitra tena ambany dia ambany vao misandratra. Alléluia. Jerentsika nahazo an'i Jakoba. Fa izy le Israely, avy amin'i Jakoba le Israely. 7 taona izy tany amin'ny Labana, mbola niasa indray koa 7 taona, 14 taona. Fa hitantsika fa lehilahy mahery Jakoba, nivoaka avy any izy, niady tamin'Andriamanitra, nitolona tamin'Andriamanitra. Izany no tokony ataontsika. Mitoloma amin'i Jesosy, tolomy, mitenena aminy, tsy zavatra tsy ho hainy. Tsy fantatro hoe inona ny zavatra misy anao, inona ny zavatra mbola mamatotra anao, inona. Alléluia. Niady vatra tamin'Andriamanitra Jakoba, mariva mandra-parain'ny andro. Ny amin'ny hitahiany azy. Fitahiana avy any ambony aloha vao ny zavatra ny tany. Avy any ambony aloha. Tsy manaiky aho izy Jakoba raha tsy tahinao, satria hihaona amin'i Esao izy natahotra. Azontsika dia varotra Jesosy io, azontsika itarainana io Jesosy io, azontsika, oh haleloia. Jesosy ô, inona ny zavatra tsy hainao, ny zavatra tsy hain'olombelona atao, hain'Andriamanitra atao. Amen. Davida eto nandalo ady mafy Davida. Zavatra rehetra soratan'izy ireo, zavatra niainan'izy ireo. Izay mahatonga antsika hoe vavolombelona, zavatra iainantsika no tenenintsika. Zavatra nilalovantsika mba tsy ho vavolombelona mandainga antsika. Indraindray miteny ny olona hoe mirehareha, indraindray miteny ny olona hoe fijorombelona entiny mirehareha izy ohatr'izay. Fa tsy izay mihitsy ilay izy fa jereo ireo mpianatra ireo, zavatra niainany, nilalovany, nosoratany, nanoratan'izy ireo Matio, Marka, Lioka, Jaona sy ny Apôstôly, zavatra nilalovany dia vavolombelona izy an'izay zavatra izay. Fa tsy ho reharehako fa ho reharehan'i Jesosy. Zavatra nolalovan'i Davida ry reto nanoratany ny Salamo ity, ny hira fihirana sady ady natrehiny. Amen. Hitandrina ny lalako aho izy no hitandremany ny lalany izany ka tsy hanota amin'ny lelako. Satria amin'ny lela io izany matetika io no anotantsika. Dia mba hitandremako ny lalako hoy izy, Davida, asiako fehim-bava ny vavako. Fehezina mihitsy izany io vava io. Raha mbola eo anatrehako ny ratsy fanahy. Ireny ilay zavatra nolazaintsika hoe mety misy olona tonga tampoka eo aminao mivazavaza anao. Mety misy tonga olona mifosa, mety misy teneninao eh. Dia ahoana ianao manoloana an'izay? Hoy izy, Davida eto hoe mamehy ny vavany izy. Voafehintsika ve io lelantsika io? Voafehintsika ve io? Na miresaka antsika tsisy point tsisy virgule, mila mahay mamehy an'io. Misy ny hanginana, misy ny hitenena, andro hitenenana, andro hanginana. Tsy miteny ho azy ny tenin'Andriamanitra ny teny. Ny zavatra rehetra iainantsika ao anaty Baiboly ao daholo. Andininy faharoa, nangina mihitsy aho. Nangina. Nangina Davida. Nangina mihitsy aho, namihim-bava aho ka tsy nilaza na dia ny tsara aza. Izay nolazaiko teo hoe indraindray izany miteny tsika, miteny, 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 miteny. Tsisy fahataperana na dia ny tsara aza eto ny fihin'i Davida na feno ny vavany. Dia nihetsika mafy ny fanaintain'ny aretiko. Satria misy zavatra anefa hitanao zany tokony hoe hoteneninao nefa le izy zany tsy voatenao fa ao miraikitra anatin'ny fonao. Ao anatin'ny fo zay tonga zay manaintaina hoy izy sahala ny aretina, fanaintaina sahala ny aretina nihetsika mafy izy. Nafana ny foko tao anatiko, tato anatiko raha nieritreritra aho dia nisy afo nirehitra ka niteny tamin'ny lelako aho. Amen. Nanaintaina tao anatin'i Davida izany. Le teny ao anatiny tsy nivoaka eto an. Dia eto amin'ny andininy fahefatra tohizako hoe Jehovah ampahafantaro ny farako aho sy izay ohatry ny androko. Aoka ho fantatro fa olon-kandalo aho. Haleloia. Tsy namaly an'ilay olona ratsy fanahy eo anoloany izy, olona niady aminy izy. Tsy nifamaly amin'ireo izy. Tsy nifamaly amin'i Saoly izy. Tsy nifamaly amin'iza n'iza izy. Fa amin'inona ilay zavatra nanaintaina tao anatiny? Ilay zavatra nanaintaina tao anatiny, teo amin'Andriamanitra izy namoaka an'izany. Alléluia. Teo amin'Andriamanitra izy namoaka azy. Teo amin'Andriamanitra teo anatrehany niantso an'Andriamanitra, niantso an'Andriamanitra izy hoe Jehovah ô. Ampahafantaro ny farako aho, ny hafarako izany aho. Sy izay ohatry ny androko. Aoka ho fantatro fa olon-kandalo aho. Tsy ela tonga an'i Davida tsy namaly an'ireo fahavalony ireo, satria fantatro izy fa olo-mandalo aho. Fantatro izy, ampahafantaro ahy ny hafarako izy. Tena ohatran'ny hoe mandalo ady mafy izany Davida eto. Nitaraina tamin'Andriamanitra. Tsy namaly izy an'ireo olona nanenjika azy. Tsy niloa-bava izy fa namehy ny vavany. Indro efa nataonao vody voam-pelatanana ny androko, ary ny fiainako toy ny tsinontsinona eo anatrehanao. Zava-poana ihany tokoa ny olona rehetra na dia ny matanjaka aza. Aleloia. Zava-poana. Zava-poana io ity nofontsika ity. Zava-poana. Mandalo isika rehetra rehetra io. Mandalo. Ka raha mandalo tsika ho aiza? Ho aiza? Raha tsy mahafehy an'io tenantsika io, raha tsy manao ny sitrapon'ny Ray izay naniraka antsika, Jesosy izay naniraka antsika. Aloka tokoa ny fandehandehan'ny olona, zava-poana tokoa no itabatabany, mihariharena izy nefa tsy fantany izay ho tompon'izany. Mirehareha ny olona, mizesta manao izay tiany atao, miteny izay tiany ho tenenina, miliba fa tsy fantany izy izay ho tompon'izany. Misy farany ny zavatra rehetra. Davida eto nahatsiaro nangirifiry a. Davida mitaraina eto a, raha hitantsika ny. fiainan'i Davida fa olona tany anatina ala foana izy. Any foana izy niandry ny ondry. Dia mbola teto koa izy dia mbola izay ihany koa ny lalana lalovany. Tsy hoe zava-poana hoy izy ny fiainana ity. Tena tsisy, eo zao nahatsapa Davida hoe tena mandalo tokoa za ety ambony tany ity. Ny olona izy mandehandeha tsy mieritreritra fa zava-poana ny fiainany. Afaka ohatra hoe ray minitra ray segondra mety miala amin'ity tany ity ianao. Mety tsy fantatrao rahampitso afakampitso mety miala amin'ity tany ity ianao. Tsisy mahalala. Zay hoe mandalo aho. Ka ahoana zany tsy hiomanako le fiainana mandrakizay? Dia mila miomana amin'izay ianao, mila fantatrao satria handalo ianao ety ambony tany, dia mila miambina ianao isan'andro isan'andro. Satria ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ho avy toy ny mpangalatra aho. Ilay fiaviana eto, mety fiavian'i Jesosy, mety ilay fahafatesana. Amen. Ary ankehitriny, inona no andrasako, Tompo ô? Ianao no antenaiko. Manantena an'iza ianao? Manantena an'Andriamanitra. Manafaha ahy amin'ny fahadisoako rehetra. Aza manao ahy ho fanakorany adala, mangina aho ka tsy miloa-bava. Fa ianao no nanao izao. Misy ny zavatra tena hoe tsy maintsy lalovanao. Hum? Ny lalan'i Saoly nanenjika an'i Davida dia tsy maintsy lalana nolalovan'i Davida io. Tsy niloa-bava izy. Jesosy noentina eo amin'ny hazo fijaliana, hombona eo amin'ny hazo fijaliana, tsy niloa-bava izy. Satria tsy maintsy lalana lalovana iny. Ka rehefa misy zavatra mandalo amin'ny fiainanao, aza maimaika tonga dia mamaly miteny fa ampandalovin'i Jesosy amin'ny fiainanao io hijereny anao. Alléluia. Alléluia. Tsy maintsy misy fizahan-toetra eo amintsika. Aza malaky mihazakazaka miaro ny tenanao. Davida tsy niaro ny tenany, na tany anaty ala ary niafarany rehefa nenjehin'i Saoly. Davida tsy niaro ny fanjakany satria nangalatra ny fanjakany Abisaloma zanany. Raha vao tsika miaro an'ity tenantsika ity, hahavery antsika izany. Josefa tsy niaro ny tenany tany an-tranomaizina. Daniela tsy niaro ny tenany tany anatin'ny lavaky ny liona. Tsika ary mbola tsy tonga amin'izany tsika io. Mbola tsy tonga amin'izany. Mbola resaka le fararatsiana ihany henontsika. Na mahita ny rahavavintsika misy zavatra kely tsy mety atao dia efa miloa-bava tsika efa miteny. Miainga amin'ny kely anie no azakantsika ny zavatra ngeza. Aoka hitsahatra ny fikapohanao ahy, reraka aho azon'ny famelin'ny tananao. Anatra noho ny fahadisoany no ananaranao ny olona, ka manimba ny hatsaran-tarehiny tahaka ny kalalao ianao. Zava-poana tokoa ny olona rehetra. Zava-poana io fahatsaran-tarehinao io. Zava-poana io. Na asianao maquillage toy ino io, na asianao poudre toy ino io, na asianao lokomena io, na asianao zava-poana. Vao matory ianao miala io maquillage-nao io. Haleloia. Andriamanitra no namboatra anao naturel. Mifalia amin'izay namboarany anao. Mandrenesa ny fivavako Jehovah ô, ary mihainoa ny fitarainako. Mihainoa ny fitarainako. Aza mangina amin'ny ranomasoko fa vahiny aminao aho. sy mpivahiny tahaka ny razako rehetra. Aza atrehinao aho aloha, dia ho miramirana indray. Dieny aho tsy mbola lasa ka tsy ho eto intsony. Haleloia. Mitaraina Davida eto. Mitaraina ny lalana nolalovany. Raha miteny tsika ao amin'i Jesosy fa fahasambarana ny fahasambarana tonga any an-danitra tsika sambatra. Tonga le fahasambarantsika tsisy tsony ranomaso any, tsisy fijaliana tsony any. Fa raha mbola eto an-tany tsika tompoko, miala ny Ray, miditra ny Ray, miala ny Ray, miditra ny Ray. Fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena. Haleloia. Fantatry ny Davida ny fahalemen'i Paoly. Saoly azafady fa tsy namaly azy. Davida tratrany izy. Tratran'i Davida indroa angamba Saoly fa tsy namono an'i Saoly izy. Ataoko ahoana izy namono ny mpanompon'Andriamanitra? Nosoran'i Jehovah izy izy. Ary Saoly, Davida mbola nisaona an'i Saoly. Maty koa Abisaloma zanany nefa naka ny fanjakany, nangalatra ny vadiny. Fa mbola nisaona izy an'i Abisaloma nitomany, nigogogo nitomany Davida. Tezitra Joaba. Fa inona ty ataonao izy? Zay izy niady ho anao, ho an'ny fanjakanao. Olona izay isaka haka ny fanjakanao indray izy nitomaninao. Tsika tsy manana fahavalo. Tsy mana fahavalo olona tsika. Alléluia. Avelao ny olona tsy tia anao hanao izay tiany atao aminao. Fa ianao mihavana aminy foana. Miresaka aminao izy miresaha ianao. Miarahaba anao, miarahaba azy ianao. Le lolompo, le fo maloto, le fankahalana mila miala reny, mila esorina reny. Amen. Raha olona tsy nanana fandeferana Davida tsy hahavita an'izany, fa nahita fitia teo anatrehan'Andriamanitra izy. Olona safidin'ny foko izy hoy izy Andriamanitra. Davida. Naharitra teo amin'ny fanjakany Davida satria nao nana firaisana tamin'Andriamanitra. Nanana firaisana tamin'Andriamanitra. Isaky ny handeha hiady Davida manontany azy. Izay ataony hoe zava-poana hoy izy ny fiainako na dia manankarena. Nanankarena anie Davida e. Nanana ambiampy izy rehefa tonga teo amin'ny fanjakany. Inona ny zavatra tsy nananany? Fa tsy nijery an'ireo Davida, fa niray tamin'Andriamanitra. Olo-mandalo tsika ety, fa tsy hijanona ety mandrakizay ety ambony tany ety tsika. Hangataka antsika ny Fanahy Masina hitondrany antsika amin'izay fibebahana ny amin'ny lela izay. Mba hiamehy ny lelantsika antsika, hiamehy ny vavantsika antsika. Manoloana ny fahavalonao, manoloana ny olona tsy tia anao, manoloana n'inon'inona zavatra misy. Teny fanaratsiana henonao, teny fankahalana, teny tsy fitiavana, teny eso. Misaora an'i Jesosy ianao amin'izay. Misaotra hoe Jesosy fa zakaiko izany rehetra izany. Alléluia. Aza mamaly ratsy an'izy ireo mihitsy. Valio soa izay olona manao ratsy anao. Vavaka antsika. Eny Jesosy malala misaotra Anao lehibe indrindra izay ny amin'ny teninao izay nampitanao aminay tamin'ity andro androany ity. Ny ahaizanay mitandrina ny amin'ny lelanay. Ny ahaizanay miambina ny amin'ny lelanay. Tsy vitanay nefa izany Tompo ô fa mangataka ny Fanahinao Masina izay. Ny Fanahinao Masina no hitarika anay amin'ny fibebahana. Ny Fanahinao Masina hitarika anay amin'ny fibebahana, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao tariho izay, Fanahy Masinao mila Anao izay, Fanahy Masinao mila Anao izay, tariho amin'ny fibebahana izay, Fanahy Masinao, tariho amin'ny fibebahana izay, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao mameno, Fanahy Masinao mameno, Fanahy Masinao mameno. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Midina mameno Fanahy Masina. Midina mameno Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina mino anay. Midina Fanahy Masina mino anay. Henoy Ianao izay Fanahy Masina. Henoy Ianao izay Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina. Mila ny fahafenoanao aho Dada ô. Fanahy Masina ô, tsy mahavita tena aho. Tsy vitako izao Fanahy Masina ô raha tsy eo Ianao miaraka amiko. Fanahy Masina Ianao irery ihany no mahay manova anay. Fanahy Masina Ianao irery ihany no mahay mitarika anay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô midina. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina Fanahy Masina ô hananatra anay. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Ento amin'ny fibebahana aho Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fibebahana tanteraka aho Fanahy Masina ô. Hiaiky ny fahadisoako, hiaiky ny heloko. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina Fanahy Masina ô hameno anay. Midina Fanahy Masina ô hameno anay. Midina Fanahy Masina hameno anay. Fenoy aho Fanahy Masina ô. Fenoy aho Fanahy Masina ô. Mamenoa anay. Mamenoa anay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay Fanahy Masina ô. Fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Mila Anao aho Fanahy Masina ô. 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 Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fahafenoanao. Midina meno ahy Fanahy Masina ô. Midina meno ahy Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Ianao hitondra ahy amin'ny fibebahana. Ianao no hitondra ahy amin'ny fibebahana. Ampahatsiahivo ahy Fanahy Masina ô. Ny teny rehetra naloaka ny vavako. Ny teny rehetra noteneniko ka nandratra ny hafa, nampalahelo ny hafa. Ampahatsiahivo ahy Fanahy Masina satria Fanahy mpampatsiahy Ianao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô mameno. Henoy Ianao izay. Henoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Henoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Avia Fanahin'ny Ray. Avia Fanahin'ny Ray. Avia Fanahin'ny Ray. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Midina mino anay Dada. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina. Velombelomo aho Fanahy Masina ô. Velombelomo ny fanahiko. Velombelomo ny fanahiko. Velombelomo ny fanahiko. Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny Ray, Fanahy mitondra anay amin'ny fibebahana, Fanahy mitondra anay amin'ny fibebahana, Fanahy Masina eto amin'ny fibebahana, eto amin'ny fibebahana, Fanahy Masina. Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Mila Anao Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila Anao mampatsiahy anay Fanahy Masina. Ampatsiahivina izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Fanahy Masina avia. Jesosy mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Hitratsika amin'ny fibebahana. Mibebaka antsika ny amin'ny lelantsika. Angataha amin'i Jesosy ianao dioviny ny lelanao a. Angataha amin'i Jesosy ihany koa ianao omeny lela madio. Tsisy pentimpentina. Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Jesosy mifona eto anatrehanao izay. E amin'ity lelanay ity Jesosy. Ny lelanay Jesosy dia miteniteny foana. Ny lelanay Jesosy dia tsy mahafeno io lelana io izay Jesosy. Tsy voafehina io lelana io Jesosy manaraka izany nangatanay famindrampo sy famelan-keloka avy aminao Jesosy. Fona manongana Jesosy diovy aho Jesosy diovy fa keloka fa fahotana Jesosy diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy malala mifona Jesosy fona Jesosy efa tsy tanteraka fona Jesosy efa mpanota fona Jesosy malala mamindrafo amiko Jesosy amin'ny lelako ny lelako ty Jesosy fona Jesosy Fona Jesosy fona Zaza malala fona Jesosy fona Jesosy amin'ny fisaintsaina maloto fona fona Jesosy fona Jesosy amin'ity lelako Jesosy ty lelako ty miteniteny foana ty lelako ty mandainga ty lelako ty Jesosy mifosafosa ty lelako ty nanaratsy olona fonako Jesosy Jesosy fona Jesosy diovy aho Jesosy sasao aho Jesosy fona Jesosy. Foana Jesosy amboaro aho Jesosy. Ty feo a Jesosy amin'ity lelako ity. Amboaro Jesosy amin'ity lelako ity. Amboaro Jesosy amin'ity lelako ity Jesosy ô. Diovy Jesosy ô. Jesosy ô. Jereo afa-keloka. Havaoza Jesosy amin'ny lelako, ampianaro ny sitraponao, ataovy amin'ny lelako aho Jesosy ô, tahaka ny tenin'i Davida taminao, Tompo malala ô, ataovy hain'ity lelako ity, hay amin'ny lelako ity aho Jesosy ô, Tompo ô, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy. Lany heriko mamindrafo amiko Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Jesosy malala, mifonja anatrehanao Jesosy. Oh Jesosy. Oh Jesosy, diovy ny lelako Jesosy. Diovy ny lelako Jesosy ô, diovy ny lelako Dada ô, diovy ny lelako Jesosy ô, diovy ny lelako Jesosy ô, diovy ny lelako Dada ô, diovy ny lelako Jesosy ô. Foana Jesosy ô, foana ny amin'ny lelako miteniteny foana, foana amin'ny lelako mifosafosa, foana amin'ny lelako mitsikerakera, foana ny lelako Jesosy. Foana Jesosy. Foana Jesosy. Diovy aho Jesosy afa-keliko afa-pahotana. Diovy aho Jesosy afa-keliko afa-pahotana. Jesosy ô mamindrafo amiko, mamindrafo amiko Jesosy amin'ity lelako ity Jesosy ô. Tsy voafehiko ny lelako Jesosy ô. Jesosy ô mamindrafo amiko. Ilainy aloha Jesosy. Sao Jesosy. Sasao Jesosy amin'ny lelako. Diovy Jesosy amin'ny lelako. Jesosy. Sasao Jesosy. Andrafo amiko Jesosy, amboary ny lelako Jesosy. Amboary ity lelako ity Jesosy mba ho lela mpankatò Anao, hanome voninahitra ny anaranao Jesosy. Jesosy. Amindrafo amiko Jesosy, diovy ny lelanay Jesosy. Ny lelanay izay miteniteny foana, ny lelanay izay miavonavona, ny lelanay izay mirehareha, ny lelanay izay mitsikera, mankahala, mifona Jesosy. Fona Tazamara. Oh Jesosy. Oh Jesosy. Diovy Jesosy ny lelako. Havaozy Jesosy ny lelako. Diovy Jesosy ny lelako. Diovy Jesosy ny lelako. Diovy Jesosy ny lelako. Diovy Jesosy ny lelako. Andravo Jesosy amin'ity lelako ity Jesosy. Esory Jesosy ny tsy tambolenao rehetra. Ny lelany menarana rehetra. Tsy manan-kery aminay. Tsy manan-kery aminay. Fa rehefa raisy. Jesosy ô diovy ny lelako. Jesosy ô sasao ny lelako. Sasao ny lelako Jesosy. Lelako Lelako Jesosy ô mora mitabataba, mora mivazavaza. Jesosy amboaro aho Jesosy ô. Amboaro aho Jesosy ô. Avy aminao aho Jesosy. Bravo Jesosy. Sasao madio aho Jesosy. Sasao madio amin'io lelako io aho Jesosy. Afaho amin'io lelako io aho Jesosy. Jesosy ô mila Anao. Mila Anao aho Jesosy. Fona Jesosy ô, fona Jesosy ô. Jesosy andrafo amiko Jesosy. Amboaro ny lelanay tsirairay avy izay tonga eto. Amboaro ny lelanay tsirairay avy izay tonga eto. Mba hianetry teny izay Jesosy ô. Mba olona mora lahatra izay Jesosy ô. Olona tsy fihavanana amin'ny olona rehetra izay Tompo ô. Jesosy ô, mila Anao. Mila Anao Fanahy Masina ô. Mila Anao hitondra ahy, hitondra ahy amin'ny fibebahana marina, amin'ny fo torotoro. Jesosy ô, diovy Jesosy ô, diovy ô Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô. Diovy ô Jesosy. Diovy ny lelanay Jesosy. Diovy ny lelanay Jesosy izay miteniteny foana. Havaozy ny lelanay izay miteniteny foana Jesosy. Ka manomboka amin'ity androandroany ity izay dia misaraka amin'ny lela rehetra. Ity androandroany ity izay dia misaraka amin'ny lela rehetra. Haleloia. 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 Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ran'i Jesosy hanasa antsika. Hanadio antsika amin'io lelantsika io. Dia efa avy diovintsika amin'ny ran'i Jesosy. dia misotro ny ran'i Jesosy. Jesosy mangataka ny ranao anadio anay Jesosy amin'io lelana io ny ranao Jesosy anasa anay ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy ô manadio ny lelinay. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako. Ranao Jesosy ô manadio ny lelanay. Izay tonga eto Jesosy diovy amin'ny ranao ny lelany. Diovy amin'ny ranao ny lelany. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Manadio. Diovy amin'ny Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ran'i Jesosy manadio ny lelako. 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 Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy, ilay ran'ny Zanakao Jesosy Kristy. Ran'i Jesosy amin'ny lelako, ran'i Jesosy amin'ny lelako, ran'i Jesosy manala ny loto rehetra amin'io lelako io, ny teny rehetra nandrara tonga any anatinay, ny teny nanafintohina rehetra Jesosy dia varavana amin'ny ranao, ranao dia mahery, ranao dia mahery, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio ny lelako, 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 ran'i Jesosy manadio ny lelanay tsirairay avy. N'aiza n'aiza misy anay, ny lelanay no hanadio anay, ny lelanay no hanadio anay, ny lelanay no Ny ranao Jesoa manadio ny lelanay, ny ranao Jesoa manadio ny lelanay, ny ranao Jesoa manadio ny lelanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy, ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy, ilay ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manadio ahy, ny ranao Jesosy ô manasa ahy, ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio anay. Ranao Jesosy ô manadio anay. Ranao Jesosy ô manasa anay. Rano Jesosy manadio ny lelako. Rano Jesosy manadio ny lelako. Ho fotsy hangatsakatsaka ny lelako. Rano Jesosy, rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy. Rano Jesosy. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako, Ranao Jesosy ô manasa ny lelako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio ahy, Ranao. Ranao Jesosy ô manasa anay, ranao Jesosy diovy amin'ny ranao ny lelako, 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 ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Hisotro ny ran'i Jesosy tsika. Hosotrointsika ny ran'i Jesosy hanadio ny tenantsika manontolo. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Jesosy ô sotroiko ny ranao. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako. Ran'i Jesosy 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 manadio ny lelako. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Rano Jesosy, koriana amin'ny lelako, miara ny lelany menarana, miara ny lelany menarana, resy ianareo tsy maintsy fijaliana, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Ranao Jesosy. Manadio ny lelanay. Ranao Jesosy ô manasa ny lelako. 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 Zao amin'ny ranao ny lelanay Jesosy ô. Zao amin'ny ranao ny lelanao Jesosy. Ranao Jesosy ô, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikoriana manadio ny lelanay, lelanay Jesosy ô diovy amin'ny ranao, lelanay Jesosy ô diovy amin'ny ranao, lay rano zanak'ondry tsisy kilema, lay rano zanak'ondry tsisy kilema, lay rano zanak'ondry tsisy kilema, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manasa ny lelako, saotra Jesosy ô, Aleloia. Amen. Amen amen hangataka ny Fanahy Masina antsika. Ny afon'ny Fanahy Masina angatahantsika. Dia hangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina ihany koa antsika. Amen. Hidirantsika amin'ny combat spirituel. Amen. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa. Asan'ny Apôstôly toko faharoa, andininy voalohany sy faharoa sy fahatelo azafady. Nilatsahan'ny Fanahy Masina tamin'ny andro Pantekosta sy ny toriteny nataon'i Petera tamin'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny. Ary nony tonga ny andro Pantekosta dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra. Ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo ka nanenika ilay trano niangonana. Ary nisy lela maro mitarehin'afo. tarehin'afo niseho taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Amen. Tonga ny rivotra ny Fanahy Masina tamin'ny mpianatra ary tonga ihany koa ny afon'ny Fanahy Masina. Apetraho amin'ny lohanao ny tananao. Hangataka antsika. Ny diloilon'ny Fanahy Masina dia ny afon'ny Fanahy Masina. Dia avy eo tsika miditra amin'izay combat spirituel zay. Alléluia. Fanahy Masina, mila Anao izay. Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina. Hosoro ny hositrao Jesosy ô. Hosoro ny diloilonao Jesosy ô ny lohako. Hosoro ny diloilonao ô Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina misoro ny lohako Jesosy. Diloilo ny Fanahy Masina mila Anao. Hosoro ny diloilonao ny lohako. Hosoro ny diloilonao Fanahy Masina. Fanahy Masina hosoro, hosoro ny hosotrao aho, hosoro ny hosotrao Fanahy Masina, hosoro ny diloilonao Fanahy Masina, hosoro ny diloilonao Fanahy Masina. Hosoro ny diloilonao aho. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina, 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 diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako, Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina ny sora Diloilonao Fanahy Masina ny sora Diloilonao amin'ny lohako Fanahy Masina Diloilonao amin'ny lohako Fanahy Masina Hosora Hosora Dada malalo ny diloilonao Hosora Dada malalo ny diloilonao amin'ny lohako Hosoro ny hosotrao aho Jesosy ô Hosoro ny hosotrao aho Jesosy ô. Hosory ny diloilonao Fanahy Masina, hosory ny diloilonao Fanahy Masina, hosory ny diloilonao Fanahy Masina, Fanahy Masina, manatrehana. Sory ny diloilonao Fanahy Masina, ilay menaka anao. Diloilonao Fanahy Masina, diloilonao amin'ny lohako. Sory ny diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina, sory ny diloilonao Fanahy Masina, sory ny diloilonao. Soron-diloilonao Fanahy Masina ô, soron-diloilonao Dada ô, soron-diloilonao Fanahy Masina ô, dia hosotry ny Fanahinao Masina, hosotry ny Fanahinao Masina. Hosory hosotra Jesosy ô, hitombo fahalalana Anao, hitombo fahalalana Anao, hitombo fitiavana Anao, Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô. Mirarao izay izao. Mirarao izao izay. Mirarao izay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Fanahy Masina ô, soron-diolinao aho, soron-diolinao Fanahy Masina ô, soron-diolinao amin'ny lohako io, soron-diolinao amin'ny lohako io Dada ô, soron-diolinao aho Jesosy ô, soron-diolinao, soron-diolinao Fanahy Masina ô, soron-diolinao Fanahy Masina. Soron-diolinao aho, soron-diolinao aho Dada. Hosory ny hosotrao ao Fanahy Masina ô. Hosory ny afonao ao Fanahy Masina ô. Ny afonao ao Fanahy Masina ô. Hosory ny hosotrao ao Fanahy Masina ô. Hosory, hosory Dada. Hosory Jesosy ô, hosory ny diririnao ô, hosory ny afonao ô, ny afon'ny Fanahy Masina. Hosory ao Fanahy Masina ô, hosory ao Fanatitra. Soro ny afonao ny lohako, soro ny afonao ny lohako, soro ny afonao ny lohako, soro ny afonao ny lohako Fanahy Masina ô, soro ny afonao ny lohako, soro ny afonao ny lohako, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Naharan'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Afon'ny Fanahy Masina midina eto. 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 Afon'ny Fanahy Masina midina amin'ny lohako. Afon'ny Fanahy Masina ameno ny vatako. Afon'ny Fanahy Masina ameno ny vatako. Afon'ny Fanahy Masina ameno ahy. Afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao hidina eto Fanahy Masina hameno ny vatanay manontolo. Antsoy ny afon'ny Fanahy Masina hameno ny vatanao manontolo. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny lelako. Afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina hameno ahy eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Mahita saka mainty aho an. Anaran'i Jesosy. Afon'ny Fanahy Masina midina, afon'ny Fanahy Masina mino anay, afon'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao, afon'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao, afon'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao, afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, ny amin'ny varavarana, ny amin'ny varavarankely, ny amin'ny rindrina, afon'ny Fanahy Masina manodidina an'izao toerana izao, afo mandoro, afo mandrava, Avy Fanahy Masina mahery hidina eto. Aleloia. Aleloia. Rano Jesosy afafintsika amin'ny toerana misy antsika, amin'ny trano misy antsika. Rano Jesosy afafintsika manerana ny quartier, manerana ny fondation ny trano misy anao. Afafazo ny rano Jesosy. Afafazo ny rano Jesosy amin'ny toerana misy anao. Aleloia. Ranao Jesosy ô, manodidina an'izao toerana izao. Ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely. Ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikoriana any amin'ny fondation izao trano izao. Rano Jesosy afafy amin'izao quartier izao. Rano Jesosy afafy amin'izao firenena izao. Rano Jesosy, rano Jesosy. Ràn'i Jesosy, Rànao Jesosy manodidina an'izao toerana izao, Ràn'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Rànao Jesosy afafy, Rànao Jesosy afafy, Rànao afafy amin'izao trano izao, amin'ny toilette, amin'ny chambre, amin'ny lakozia, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'ny Zanak'ondry, Ràn'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, Rànao Jesosy ô, Rànao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, Rànao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, Rànao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy, Haleloia, Haleloia. Haleloia. Rànao Jesosy amin'izao toerana izao, rànao amin'ny quartier, eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny rivotra, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'ny Zanak'ondry amin'izao quartier izao, ràn'i Jesosy amin'ny fondation, amin'izao trano izao, rànao Jesosy, rànao ilay mahery, rànao ilay mahery, rànao ilay mahery, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'ilay Zanak'ondry, ràn'i Jesosy. Rano lazainak'ondry, rano Jesosy afafy amin'ny atmosphère rehetra amin'izao trano izao, ranao Jesosy ô, haleloia, haleloia. Miaraka hira tsika. Miondrika mitsaoka anao Yahweh, Yahweh. Atao izay tsy hain'ny olona atao. Yahweh, Yahweh, ooh. Yahweh, Yahweh. Ianao no mamono sy manome fiainana. Haleloia, mahery ny Andriamanitra antsika, mahery ny Tompontsika, mahery ilay Andriamanitra antsika any amin'ny avo indrindra. Amen. Hoe Yahweh, hatao izay tsy hain'ny olona atao. Efa mandositra ilay fahavalo raha mihira anao ho an'i Jesosy. Efa mandositra, efa mandositra ilay devoly satria efa eto ilay Jesosy tsika, eto ilay herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Rehefa antsointsika ny anarany, mangovitra ilay devoly, mangovitra ny any amin'ny helo. Haleloia. Fa hatao izay tsy hain'ny olona atao. Haleloia. Jehovah Mahery, lalio antoda, miondrika mitsaoka anao. Haleloia. Yahweh, hatao zatra ny olona atao. Ny olona amin'izao fotoana izao matory. Ny olona amin'izao fotoana izao ao anatin'ny torimaso fa izao sy ianao mitsangana, aleloia, satria izao sy ianao ilay miaramila an'i Jesosy, izao sy ianao ilay miaramila combattant Jesosy, aleloia. Hey Yahweh, hatao zatra ny olona atao. Izay tsy hain'olona atao hain'Andriamanitra atao. Amen. Izy ilay mpiady maherintsika. Izy ilay Jehovah Rafa. Izy ilay Jehovah mahery. Alléluia. Izy ilay mpiady maherinao. Amen. Il est Dieu puissant. Il est Dieu des armées. Alléluia. Zay tsy hain'ny olona atao. Zay tsy hain'olona ataon'Andriamanitra atao amin'ny fiainanao. Amen. N'inon'inona adin'ny fahavalo manoloana anao, Jesosy hiady, Jesosy hitsangana, Jesosy hampandresy anao. Haleloia, haleloia. Yahweh, Yahweh, ataovy zay tsy hain'ny olona atao. Yahweh, Yahweh, Andriamanitra varatra. Andriamanitra afo, afo mandoro Izy, afo mahery Izy. Haleloia, mitsangàna ianao. Haleloia, satria ilay afo ao anatinao dia afo mahery, satria ny afo ao anatinao dia afo mandoro, andosiran'ny fahavalo, andosiran'ny Satana, satria ny herinao dia herin'ny avo, ny hery ao anatinao dia hery tsy azo ampiroroana. Haleloia. Orabo sekarabobo, yerabo sekarabobobos. Haleloia! Tsoka ny anaranao Yahweh, Yahweh. Ataovy izay tsy hain'ny olona atao. Ataovy izay tsy hain'ny olona atao. Ataovy izay tsy hain'ny olona atao. Izy ilay nampandresy an'i Davida. Manoloan'i Goliata, Andriamanitra nampandresy an'i Davida. Amen. Satria mahery ny Andriamanitra antsika. Mahery io Tompontsika io. Izy Andriamanitra mahery. Rehefa indraindraintsika ny anarany, midina Jesosy eo amin'ny fanatrehany, amin'ny fiderana izay ataontsika. Midina ny Tompo eo amin'ny fanatrehany, amin'ny fiderana izay ataontsika. Efa mandositra ny fahavalo. Efa mangovitra ny any amin'ny helo. Satria ny Andriamanitra anao Andriamanitra mahery. Ny Andriamanitra anao dia Tompo mampandresy anao, mampandresy anao manoloana ny fahavalonao. Ilay any amin'ny avo indrindra Izy. Tompo mahery Izy. Dieu tout puissant, Dieu des armées, l'Éternel des armées. C'est lui le puissant à lui seul. La puissance c'est à lui seul. Alléluia. La gloire c'est à lui seul. C'est à Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. Marka toko faha-11 andininy faha-17 Ary izao famantarana izao no hanaraka izay mino, hamoaka demonia amin'ny anarako izy, hoy Jesosy. Hamoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy, handray menarana izy. Haleloia! Ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy, dia tsy hampaninona azy izany. Hametra-tanana amin'ny marary izy, dia ho sitrana ireny, satria ny hery ao anatinao, ny hery ao anatinao dia hery mandroaka ny devoly, hery mandroaka an'ilay Satana. Tsy ianao mihitsy io, fa ilay herin'ny Fanahy Masina ao anatinao, ary mahatonga an'izy ireo mandositra, mahatonga an'izy ireo mandositra. Ny menarana izay mitady hanapoizina anao, Haleloia! Fa noho ny herin'ny Fanahy Masina, ny ran'i Jesosy ao anatinao, karabasheka rabababa, dia mandositra izy. Haleloia! Tsy zakany izany herin'ny ran'i Jesosy izany. Tsy zakany herin'ny ran'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia! Tsy zakany izany satria mahery ny ran'i Jesosy, satria afo ny ran'i Jesosy. Harabaseka rabababa. Tsy izy ve ilay menarana izay nikaikitra an'i Paoly fa tsy maty Paoly satria ny ran'ny zanak'ondry, ran'i Jesosy tao anatin'i Paoly, ran'i Jesosy tao anatin'i Paoly ka ilay menarana no maty fa tsy Paoly. Karabaseka rabababa. Masina. Haleloia. Avy mameno ahy ilay ny fanatrehana. Tsy fanahy osa ny ao anatinao fa fanahy mahery. Fanahy mahery ny ao anatinao, mandresy ny fahotana, mandresy ny fahavalo, mandresy ny asan'ny nofo, ilay ran'ny zanak'ondry mikoriana ao anatinao, ilay ran'i Jesosy mikoriana ao anatinao, dia ran'i Jesosy mahery. Haleloia. Tsy ahafahan'ny devoly miditra ao anatinao, tsy ananany fahefana ianao satria tempolin'ny Fanahy Masina, tempolin'ny Fanahy Masina ianao, tempolin'i Jesosy ianao. Haleloia. Ny rano no mikoriana ao anatinao, ny rano no mikoriana ao anatinao. Marabasekarabababos. Harabosekarababos. Haleloia. Izaho ilay malala anao. Lalana. Oh, haleloia. Fanahy Masina. Fanahy Masina, midina eto ianao. Midina hiasa eto ianao Fanahy Masina ô. Midina hiasa eto ianao Fanahy Masina ô. Ny herinao hidina eto Fanahy Masina ô. Ny afonao hirotsaka eto Fanahy Masina ô. Ny afonao hirotsaka eto Fanahy Masina ô. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Pantekosta izay nandrotsahanao izany tamin'ny herin'ny afo tao amin'ny mpianatra. Harabos karabababos. Horababos sarararararara. Harabos karabos karababos. Harabos sarararararara. Vangio iray. Avy mameno ahy ilay ny fanatrana. Haleloia. Que ta puissance descend, Saint-Esprit. Que ta puissance descend ici, Saint-Esprit. Ta puissance descend ici. Ta puissance descend ici. Ton feu est ici. Alléluia. Ton feu est là, Saint-Esprit. Et tous les esprits qui viennent dans les ténèbres, tous les esprits qui viennent dans les ténèbres, que le feu dévorant les brûle, les feux dévorant les brûle, tous les esprits de sorcellerie, les feux dévorant les brûle, les feux dévorant les brûle, les feux descendent sur les brûle, les feux dévorant, les yaf mandoro, Jesosy Kristy no velona avy Nazareta, Jesosy Kristy no velona avy Nazareta, Izy ilay afo, Izy ilay afo, mandoa ny asan'ny maizina rehetra, mandoa ny asan'ny Satana rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no velona avy Nazareta. Ny afonao Jesosy ô, ny afonao Jesosy ô, ny puissance ny herinao Jesosy ô, satria ny anaranao, ny herinao rery ihany no manontolo, mandrava ny asan'izy ireo, firongana entan'izy ireo, ny ahodin'izy ireo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, potehina amin'ny ran'i Jesosy, afon'ny Fanahy Masina. Karabose karababa. Karabose karababa. Sarararararabos. Nyakarababa. Il n'y en a pas la puissance vient des ténèbres. Leur puissance, c'est en bas. C'est petit. Leur puissance, leur puissance, c'est rien devant notre Dieu puissant. Devant, devant notre Dieu puissant. Il est Dieu des possibles. Il est Dieu des armées. Harabase karabababa. Herabose karabababa. Tous les esprits viennent dans les ténèbres. Tous les esprits, tous les flèches. Je l'envoie au nom de Jésus les feux. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux maintenant. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Brûlez leurs corps. Brûlez leurs avions. Brûlez au nom de Jésus. Tout ce qui se vole la nuit, j'envoie les feux de Saint-Esprit. Tout ce qui prend les formes de chats, j'envoie les feux au nom de Jésus. Tout ce qui prend les formes de chiens, j'envoie les feux au nom de Jésus. Ilaiko ny fanatrehanao Fanahy Masina. Manatrika eto ianao androanay Fanahy Masina. Haleloia. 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 Fanahy Masina. Haleloia. Herinao Fanahy Masina eto. Ny herinao Fanahy Masina eto. Ny herin'ny avo eto. Ny herinao Jesosy malala ô. Ka niniana Jesosy ô. Ny fandrika, ny vela-pandrika alefan'izy ireo. Miafokafona amin'izao quartier izao. Miafokafona amin'izao trano izao. Ny fanahy ratsy rehetra, ny mpamosavy rehetra. Miafina ao mandoro, miafina ao mandoro, miafina ao mandoro amin'izao quartier izao Jesosy ô. Haleloia. Hera bosse karababa. Hera bosse kariababa saraba. Hera bosse karababa sararara. Haleloia. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ameno anay. Ameno anay eto ny afonao. Andoro izay tsy izy rehetra. Andoro izay rehetra tsy nambolenao. Andoro izay rehetra tsy namboarinao rehetra Jesosy. Toro amin'ny afonao Jesosy. Toro amin'ny afonao. Ny zie mestika rehetra. Ny maso mijery ahy rehetra. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro amin'izao fotoana izao. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro amin'izao fotoana izao. Izay maka endrika olona. Maka endrika olona hafa izy. Haleloia. Ny afonao mandoro. Que ton feu le brûle. Que ton feu le brûle. Ny afonao Jesosy. Ny afonao mandoro Jesosy. Ny afonao mandoro Jesosy. Ny afonao mandoro Jesosy. N'aiza n'aiza toerana misy azy amin'izao fotoana izao. Ny kalibasy ampiasainy. Ny kalibasy ampiasainy. Haleloia. Ny afonao Jesosy. Ny afonao mandoro lera leurs utiles. Leurs utiles. Ils ont utilisé les œuvres, les sorcelleries. Ils ont utilisé les flèches qui ont fait les brûler. Ils ont utilisé les chiens, les chats, les brûlés par les feux, brûlés par ton feu. Ils ont utilisé les rats, les feux, les brûlent, les feux, les brûlent, les feux, les brûlent, les feux de Saint-Esprit. Ny afonao Fanahy Masina mandoro, ny afonao Fanahy Masina mandoro, ny afonao Fanahy Masina mandoro. Toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao Dada, toro amin'ny afonao Jesosy. Ny asan'ny maizina rehetra, ny tafika ataon'izy ireo Jesosy, tafika ataon'izy ireo Jesosy. Maka endrika saka, maka endrika bibilava, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro. Hirabashikarabababa. Haleloia. Ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra mahery. Ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra mahery. Haleloia. Mon Dieu tout-puissant. Mon Père Adonai. Son nom c'est Adonai. Son nom c'est Elohim. Haleloia. Haleloia. Adonai. We worship you. Adonai. Woo. Adonai, Adonai. Woo, woo. Hallelujah. Jesus. Oh Elohim, There is no other God like you, Adonai. Amen. Notre Adonai est grand. Notre Jésus est grand. Amen. La puissance à lui seul. Azy ny hery, azy ny fanjakana. Amen. Adonai. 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 We worship you. Adonai. Ouh. Mon Dieu est puissant. Mon Dieu est puissant. Mon Jésus est puissant. Alléluia. You worship you. Adonai. Mahery ny Andriamanitro. Mahery ny Andriamanitro ivavahako, ny Andriamanitra Abrahama, Isaka, i Jakoba. Ny Andriamanitra Abrahama, Isaka, i Jakoba. Ilay Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra andoha dia andohalika rehetra, Azy ny hery, Azy ny fahefana, Azy ny fanjakana. Haleloia. Eto ianao Fanahy Masina. Haleloia. Izay rehetra lazainao dia tanteraka Jesosy ô. Haleloia. Mandositra eo alohanao ny fahavalo rehetra. Mandositra eo alohanao. Des petits sorciers, ils ont fui quand il a entendu ton nom. Car ton nom est puissant, le nom de Jésus. Haleloia. There is no other God like you. We worship you, Adonai. Haleloia. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Deteronomia toko faha-20. Deteronomia toko faha-20. Andininy faha-13. Adoto moa amin'ny faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha tsy mety manao fihavanana aminao kosa izy, fa te hiady aminao, dia ataovy fahirano izy. Ny faha-13. Ary rehefa atolotr'i Jehovah Andriamanitrao eo an-tananao izy, dia hovonoinao amin'ny lela-tsabatra ny lehilahy rehetra ao. Haleloia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe, Ary atolotry ny Jehovah Andriamanitrao eo an-tananao izy, dia hovonoinao amin'ny lela-tsabatra. Satria nomena ny sabatra ianao, misy sabatra ny eny aminao, dia ilay sabatra maherin'Andriamanitra, ilay sabatra maranitra. Ilay sabatra maranitra manapaka ny lohan'ny fahavalontsika, manapaka ny lohan'ny fahavalontsika. Haleloia! Raha izy tsy mety mihavana aminao, raha izy mbola manenjika anao foana, raha izy mbola manafika anao foana, raha mbola manafika anao foana izy, dia ny sabatra maherin'ilay Jehovah, ilay sabatra maherin'ny Andriamanitra antsika no hanapatabaka an'izy ireo, no hanapatabaka ny lohan'izy ireo, hanapatabaka ny tongotr'izy ireo, hanapatabaka ny tanan'izy ireo. Haleloia. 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 Harabos, karabobobos. Herabos, karabobos. Haringantsika amin'izao fotoana izao ny Andriamanitry ny bala rehetra. Ny Andriamanitry ny bala tsy miteny rehetra. Haleloia. Ny sary vongana rehetra. Haleloia. Harodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Satria nomena ny sabatra ianao. Dia ilay sabatra mahery. Harabose karabose karabababa. Harodako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny Andriamanitry ny bala rehetra. Ny Andriamanitry ny bala rehetra. Takanadavoan'i Elia. Nalain'i Elia ny sabatra. Elia nanapatapaka ny lohan'ireo mpaminanin'i Bala. Haleloia. Sesy. Haleloia. Mama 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 mama. He worship you, Adonai. Il est grand notre Adonai. Il est grand notre Père. Il est grand notre Jésus. Alléluia. L'épée de l'Éternel frappe tout l'air. Tête, les détruisent, les capitez leur tête, leur main, leur pied au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tout ce qu'ils te combattent, Alléluia. Dieu va prendre l'épée. Jésus va prendre l'épée. Il va les détruire leur tête, leur pied, leur main. Au nom puissant de Jésus. Tous ceux qui ont te combattre. Alléluia. Jesosy dia niteny hoe za hiady ho anareo. Ireo kosa hangina, satria Izy ilay Mpiady mahery, Izy ilay Jehovah mahery, ilay Mpiady maherin'ny Israely, ilay Mpiady Israely, ilay Mpiadintsika ankehitriny. Isika ilay Israely ankehitriny. Harabos, karabababos, hakarabos, karababos. Oh, haleloia. Haleloia. Arodako amin'ny anaran'i Jesosy ny Andriamanitry ny bala rehetra. Ny Andriamanitry ny sampy rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay mahery, amin'ny anaran'i Jesosy ilay mandresy, ilay nandresy ny fahafatesana, amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asan'ny ody rehetra, rava ny asan'ny mpizikidy rehetra, rava ny asan'ny mpizikidy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ny moara rehetra ampiasainareo, amin'ny anaran'i Jesosy, dorako amin'ny afo ny Fanahy Masina, afo ny Fanahy Masina mandoro ny ody, ny samby, izay rehetra ampiasainareo miafokafona rehetra. Niniana fitaovana ampiasainareo, na menaka io, na sira io, niniana io, torana amin'ny afo ny Fanahy Masina, torana amin'ny afo ny Fanahy Masina, kalibasy ampiasainareo, bougie ampiasainareo, torana amin'ny rano Jesosy, magie blanc, magie rouge, magie noir, torana amin'ny rano Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, satria ny rano Jesosy mahery. Rano Jesosy mahery, rano Jesosy mahery, rano Jesosy afo, afo mandoro, afo mandoro, sacrifice ataonareo, sacrifice ataonareo, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, keraba skaraba, Adonai, horaba sekarababa, Adonai. Resy ny fahavalo. Efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izany. Jesosy tsika mahery. Haleloia! Ny rano tsy nitete ho azy teo amin'ny hazo fijaliana, fa ho fanavotana soa anao. Fanavotana soa anao, satria mahery Izy. Haleloia! Oh Jesosy, mahery Ianao. Hetsika handrava ny blocage rehetra. Ny blocage ny sakasakana rehetra amin'ny fiainanao. Tsy hampandroso anao ara-panahy. Arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy izany. Satria Jesosy tsika mahery. Jesosy tsika mahery. Matoky Azy tsika. Haleloia! Fa hainy atao ny zavatra rehetra. Oh, haleloia. Jesosy malala. Jesosy malala, arodanao eto ny blocage rehetra. Arodanao eto ny blocage rehetra Jesosy. Arodanao eto ny blocage rehetra Jesosy. Ny blocage ara-bola, ny blocage ara-panahy, ny blocage amin'ny fiainanay. Ny nina Jesosy ny sakasakana, ny saina fatrin'izy ireo. Jesosy ô, mihitsakitsana zany, mirodana zany, haleloia, mirodana zany amin'ny anaran'i Jesosy, tahaka ny rindrin'i Jeriko, rindrin'i Jeriko nirodana, rindrin'i Jeriko nirodana, harabasekarababababa sharababa, horabasekaraba, herabos, herabos, sakarabababa sararara. Ny anjely niaraka tamin'ny zanak'Israely, ny anjely niaraka amin'ny zanak'Israely, niaraka amin'i Josoa, nandavo an'i Jeriko, nihodina impito izy ireo, nanodidy ny rindrin'i Jeriko. Harabasekarababababos. Ny anjely mpiady mahery, ny anjely mpiady mahery niaraka amin'izy ireo ny ran'Andriamanitra. Niady, niady nandrava ny blocage rehetra, handrava ny blocage rehetra amin'ny fiainanao, hanapatapaka saina rehetra amin'ny fiainanao, hanapatapaka ny ozona rehetra amin'ny fiainanao. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny ozona rehetra, tapaka ny ozona rehetra, tapaka ny ozona rehetra, avy any amin'ny ankohonako, avy any amin'ny ankohonako, tapaka ny ozona rehetra. Efa zanakan'i Jesosy ianao, efa zanak'Andriamanitra ianao, rava, haleloia, tapaka izany fifandraisana rehetra avy any amin'ny ankohonanao izay mbola manarakaraka anao, ny devoly rehetra manarakaraka anao, ny fiampangana rehetra manarakaraka anao, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny ozona rehetra tenenina izy ireo, niniana fanekena natao tany amin'ny razanao fahiny, tapaka izany rehefa amin'ny andronao ankehitriny, satria ianao nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Haleloia. Haleloia. Blocage rehetra ataon'izy ireo Jesosy amin'ny fiainanay. Jesosy ny sakasakana rehetra ataon'izy ireo tsy hampandroso anay Jesosy tsy hampandroso anay ara-panahy tsy hampandroso amin'ny fifandraisanay aminao Jesosy ô ravao izany Jesosy ô arodano izany Jesosy ô mirodana izany rehefa eo ianao mirodana izany rehefa eo ianao inona ny mahasakana rehefa Andriamanitra ny miasa iza ny mahasakana iza ny mahatohitra na izy amin'ny puissance inona misy azy na heriny inona no ananany Tsy manam-pahefana izany eo anatrehan'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Horabasekarabababa. Abba Ruah Elohim Ruah Elohim Hallelujah Baruch Abba Baruch Abba Welcome Spirit of God Hallelujah Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Vakintsika ny Josoa toko fahenina. Josoa toko fahenina, toko fahadimy, andininy fahatelo ambin'ny folo dia avy eo fahenina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nisehoan'ny komandin'ny miaramilan'i Jehovah tamin'i Josoa sy nanafahany Israely an'i Jeriko. Raha vao tsy Andriamanitra no miaraka amintsika, raha vao tsy ny Fanahy Masina miaraka amintsika, tsy halavo an'ireo mihitsy tsika, tsy halavo ny fahavalontsika. Haleloia! Fa Jesosy izay ao anatintsika, Fanahy Masina miaraka amintsika, ilay Andriamanitra mahery miaraka amintsika. Izany no haraba shekarababababa. Elohim! Béni soit le nom d'Elohim. Béni soit le nom d'Elohim. Béni soit le nom des rois d'Elohim. Les rois des rois. Les seigneurs du Seigneur. Son nom, c'est Jésus-Christ. Son nom, c'est Jésus-Christ. Son nom, c'est Jésus-Christ. Son nom, c'est Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Baruch Abba. Baruch Abba. Welcome, Spirit of God. Alléluia. Ary nony teo akaikin'i Jeriko Josoa, dia nanompo ny masony izy ka nijery. Ary indro nisy lehilahy nitsangana tandrifiny. Dia nisy sabany voatsoaka dia teny an-tanany. Ary nanantona azy Josoa ka nanao taminy hoe, Andriamanitra Jesosy mihitsy eto satria grand A. Namanay va ianao sa naman'ny fahavalonay? Haleloia. Dia hoy izy, tsia, fa izao dia komandin'ny miaramilan'i Jehovah. Haleloia. Tsy mandeha irery isika miady io. Isika izay miaramilan'i Jehovah. Isika izay harabao-shekarabababa. Isika izay miaramilany miady isan'andro io. Tsy irery tsika fa miaraka amintsika Jesosy. Miaraka amintsika Jesosy. Izy no maniraka ny anjeliny. Izy no maniraka ny anjeliny. Haleloia. Fa izaho, tsia fa izaho dia komandy miaramilan'i Jehovah fa tonga aty ankehitriny. Dia niankohoka tamin'ny tany Josoa ka nanao taminy hoe, Inona no lazainao amin'ny mpanomponao, tompokolahy? Dia hoy ilay komandin'ny miaramilan'i Jehovah tamin'i Josoa, Esory amin'ny tongotrao ny kapanao, fa masina io tany hijanonanao io. Dia nataon'i Josoa izany. Haleloia. Rehefa eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao, miala ny kiraro mitsingy rehetra, miala ny kapa rehetra. Eo amin'ny andeha hiady izany, tsy miaraka amin'ny kiraro mitsingy. Andeha hiady eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo izany, tsy mila n'inon'inona. Andeha hihazakazaka izany, tsy mitondra zavatra mavesatra. Haleloia. Esory ny kapanao rehefa eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao. Tsy maninona na pieds nus ianao. Haleloia. Rehefa tonga io herin'ny Fanahy Masina io, tsy mila zavatra luxe. Tsy mila zavatra luxe. Na ianao simple manantona an'i Jesosy. Ny fo torotoro no ilain'i Jesosy. Haleloia. Fa tsy ny lamaodinao, tsy ny fanananao. Haleloia. Fa ianao manantona Azy amin'ny fo manetry tena. Haleloia. Ianao manantona Azy. Haleloia. Amin'izay anary fara-panananao na ambany ary ianao na tsy manana ary aza ianao. Haleloia. Haleloia. Andeha hiady ianao. Miala ny mavesatra rehetra. Miala ny mavesatra rehetra. Esory izy ny kapanao fa tany masina io. Satria eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao dia mila miala ireny, mila miala ny tsy izy rehetra, mila miala ny kapa rehetra, mila miala izany, haleloia, satria hiady ianao. Andininy fahenina Josoa toko fahenina, andininy voalohany. Ary nihidy mafy Jeriko tamin'izany noho ny zanak'Israely, tsy nisy nivoaka ary tsy nisy niditra. Ary hoy Jehovah tamin'i Josoa, Indro efa natolotro eo an-tananao Jeriko sy ny mpanjakany mbamin'ny lehilahy mahery. Atolotr'Andriamanitra antsika, atolotry ny Jesosy antsika ny fahavalontsika. Haleloia. Atolotry ny antsika io eo an-tanantsika. Zay le hoe le fahefana eo aminao. Raiso ny fahefana izay nomena anao. Raiso ny sabatra izay omena anao. Jeriko nomena an'izy ireo, mpanjakan'i Jeriko izay tao, ny lehilahy mahery izay tao. Amen. Fa eto misy condition. Raha vao tsy mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo ianao dia ho resy. Satria tsy maintsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ianao, mankatò ny didiny ianao, mandeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana ianao, vao izay miaraka aminao Jesosy mandresy an'io fahavalo io ianao. Fa raha mbola misy zavatra ao tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy handresy an'io fahavalo io mihitsy ianao. Haleloia. Izay mahatonga an'ireo mpiady rehetra niady. Tamin'ny firenena, tsy maintsy nanontany an'Andriamanitra aloha, tsy maintsy nanontany Davida vao izay nandeha niady. Omenao avy aho io fahavaloko, atolotrinao avy aho ny fahavaloko, tsy tonga dia mandeha mandroandroaka fotsiny. Haleloia! Mila famatorana ara-panahy ny mandroaka devoly, mila ara-dalàna ianao eo anatrehan'i Jesosy. Fa raha vao misy zavatra mbola appartient an'i Satana eny aminao, Dia tsy haharesy an'io mihitsy ianao, tsy haharesy an'i Satana. Haleloia. Fahavalonay ve ianao izy Josoa sa namanay? Amen. Tsy hana-namana anao mihitsy Jesosy raha tsy manaraka ny sitrapony ianao. Ny fahatelo koa, mandehana manodidina ny tanàna indray mandeha ianareo mpanafika rehetra, enemana no anaovanao izany. Tsy indray mandeha izy ireo nahalavo an'ilay fahavalo. Raha ianao olona mora reraka, mora kivy, tsy handresy an'io fahavalo io mihitsy. Na io fanamanambady io, na io sorcier io, tsy reraka reo. Androany raha anao rahampitso avy indray mandeha. Androany raha anao raha afaka ampitso avy indray mandeha. Jereo eto fa impito izy ireo nanodidina ny tanàn'i Jeriko vao nirodana Jeriko. Eh? Juste anankiray fotsiny izay. Izay mila anaovana antsika combat spirituel foana fa fanatrehan'ny Tompo satria ny devoly raisy roahanao io, azafady, io roahanao io tsy hoe vita iny dia miadakady ianao dia efa nanao délivrance, nanao combat ianao dia efa vita. Ny iray mety zato demon zato ao anatinao na 200, ny iray amin'iny no no miala. Jereo tsara ny tantaran'ny zanak'Israely fa tsy hoe firenena anankiray ihany no nalaviny. Mandra-pahatongany any amin'ny tany Kanana hoe eto nareo mitsahatra. Nampitsaharin'ny Tompo eto aloha dia zay vao mijanona. Fa mandra-pahatonga antsika any an-danitra dia miady tsika. Ary na dia lasa ary ny démon rehetrarehetra ao anatinao tahaka ny legiona ny ran'i Jesosy dia lasa ny devoly rehetra nankany amin'ny kisoa. Raha tsy miambina ianao dia miverina indray mandeha izy. Alléluia. Ary asio mpisorona fito mitondra anjomara fito mafy faneno eo alohan'ny fiara, ary amin'ny andro fahafito dia hodidio ny mpito ny tanàna, ary aoka ny mpisorona hitsoka ny anjomara. Alléluia. Nododonina impito amin'ny fahafiton'andro satria fito andro dia manambara isan'Andriamanitra isa fito fahatanterahana dia hodidinina impito, hodidinina impito Jeriko, haleloia. Impito niodina izy ireo fa tonga ny fahafito andro dia mbola niodina impito indray izy ireo. Fahafiton'andro iny izany izy ireo. Mihodina impito amin'ilay toerana. Izay ny ilaina ilaina izany fitarihan'ny Fanahy Masina rehefa andeha hiady. Eto tsy nandeha fotsiny amin'izao Josoa alohan'ny handeha handavo an'i Jeriko fa nisy condition narahana. Dia ny fihodidinana an'i Jeriko impito. Mba eritrereto fotsiny Jeriko izany hoe manda be hitanao io. Dia mihodidina impito ianao, izany ve vitan'olombelona? Tsy vitan'olombelona izany fa Andriamanitra. Mihodidina impito ianao dia mirodana le manda. Mila principe avy amin'ny Fanahy Masina, mila fitarihan'ny Fanahy Masina, zay vao mandroaka le devoly ianao. Izy no manome aingam-panahy ho anao, andavoanao an'io. Ary tsarovy fa tsy hoe nanao indray mandeha ianao dia vita fa misy be dia be ao mila roahana. Jereo fotsiny ny fahatezerana ohatra izao. Misy amintsika mbola tsy afaka ny fahatezerana. Mbola misy demony fahatezerana izany ao. Ny fialonana, mbola misy demony fialonana, fihatsaram-belatsihy, ny avonavona, ny fialonana. Be dia be. Andininy fahadimy, Ary raha manao feo lavarena ny anjomara, mafy faneno ka renareo ny feon'ny anjomara, dia hanakora mafy ny vahoaka rehetra, ka dia hirodana amin'izay ny mandan'ny tanàna, ary hiakatra samy hizotra amin'izay hitsiny avy ny olona. Fiderana io, le anjomara, le hira fiderana. Aleloia, satria ny Tompo manatrika eo amin'ny fiderana. Zany anjomara, feon'anjomara zany, fiderana. Hmm? Dia hiakora mafy izy, hanakora mafy izy ny vahoaka. Zay mahatonga antsika manao combat spirituel, ny feo tsy maintsy miakatra. Fa tsy hanao combat spirituel ianao ny feonao ambany. Haleloia. Haleloia. Dia niantso ny mpisorona Josoa, zanak'i Nona, ka nanao taminy hoe, Ento ny fiara fanekena, ary asio mpisorona fito mitondra anjomara fito mafy faneno eo alohan'ny fiaran'i Jehovah. Dia hoy izy tamin'ny vahoaka, Mandehana, ka manodidina ny tanàna, ary aoka ny olona efa voaomana hiady, Araba, Sheka, Raba, Rara, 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 Rabos, Ho, Raba, Sheka, Raba, Baba, Baba, He, Rabo, Sheka, Raba, Baba, Baba. Nahazo condition, nahazo teny avy amin'ny Tompo izy vao lasa nandeha, naniraka ny zanak'Israely handrodana an'i Jeriko. Haleloia. Amin'izao fotoana izao arodantsika, arodantsika ny asan'ny maizina rehetra. Haleloia. Arodantsika ny plan satana rehetra izay mirehetra mikasa anao sacrifice anao sacrifice amin'ny fiainantsika arodantsika ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy na amin'ny ankohonanao io na amin'ny tenanao io haleloia ravao amin'ny anaran'i Jesosy foano amin'ny anaran'i Jesosy satria ny tomponao Jesosinao ilay Jesosy tsika dia efa niteny fa Izy no miaraka amintsika tahaka ny nitondrany an'i Josoa manoloan'ny mandan'i Jeriko, nandrodana ny mandan'i Jeriko. Haleloia! Izany ihany koa nidrodana antsika. Haleloia! Izay rehetra plan satana rehetra amin'ny fiainanao, ny toetra ratsy rehetra eo amin'ny fiainanao, arodano izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy malala, arodako amin'ny anaranao Jesosy ny toetra ratsy rehetra izay tsy avy aminao Jesosy ô. Esory Jesosy ô, ongoto Jesosy ô, arodano Jesosy ô, amin'ny herinao, amin'ny herinao, miongotra ny fahatezerana, ny fialonana, fihatsaram-belatsihy, miala, miongotra, miala, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny fanahy ratsy rehetra, miala ny démon rehetra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo. Rava ny toetra ratsy rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miongotra amin'ny anaran'i Jesosy ny lainga rehetra, ny teny ratsy rehetra, ny teny tsy avy aminao rehetra Jesosy. Ongoto ny lela menarana rehetra Jesosy. Ongoto ny lelan'ny menarana rehetra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, mirodana, mirodana, mirodana ny plan rehetra omanin'izy ireo. ireo Jesosy ô. Tetikady rehetra omano izy ireo avy any amin'ny avy any amin'ny fiainana tsy hita Jesosy ô. Efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Aroda amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, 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 potika, potika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Rava, rava zany amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, miongotra, tapatapaka, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Mandoro izay rehetra tetikady rehetra omanin'izy ireo Jesosy. Tetikady rehetra omanin'izy ireo Jesosy any amin'ny fiainana tsy hita. Tetikady rehetra plan'izy ireo, arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'izao fotoana izao, rodantsika ny afon'ny Fanahy Masina handoro ny television-n'izy ireo, ny caméra-n'izy ireo, ny satellite-n'izy ireo, ny n'inona Jesosy ô, izay rehetra any amin'ny toerana misy an'izy ireo, any amin'ny camp misy an'izy ireo Jesosy ô, ny afonao handoro ny television, ny afonao handoro ny caméra, ny afonao handoro ny satellite, ny afonao mandoro amin'izao fotoana izao, ny géant rehetra, ny gardien-n'izy ireo rehetra, doro amin'ny afonao, doro amin'ny afonao, doro amin'ny afonao. Afonao, doro amin'ny afonao, afonao mandoro, afonao mandrava, afonao mandoro, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Ianao anie niaraka amin'i Josoa Jesosy ao, nandavo an'i Jeriko, namono ny mpanjaka rehetra tao. Haleloia! Ankehitriny koa izay Jesosy ao, dia miditra an-tsehatra any amin'ny toerana misy an'izy ireo, any amin'ny camp misy an'izy ireo Jesosy ao. Niniana ny plan ataon'izy ireo amin'izao ora sy fotoana izao, na an'ady izy ireo amin'izao fotoana izao, an'action izy ireo amin'izao fotoana izao, na eny amin'ny ranomasina, na eny amin'ny fasana. Ny afonao mandoro, ny herinao Jesosy, ny herinao Jesosy handoro, handoro, handrava, handrava ny tetikady rehetra, handrava ny asan'ny maizina rehetra, handrava Jesosy ô, ny teny rehetra naroky ny vavan'izy ireo, ny ozona rehetra, avahako amin'ny anaran'i Jesosy, avahako amin'ny anaran'i Jesosy, Jésus, Haleloia, Jésus, Jesus. Ravao Jesosy ô, ravao amin'ny herinao Jesosy ô, ravao Jesosy amin'ny herinao, rabaseka rabababas. Avao amin'ny ranao Jesosy ô, ranao tonga afo, ranao tonga afo, eny amin'ny rano, eny amin'ny habakabaka, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, eny amin'ny fasana, rano Jesosy, rano Jesosy, mandrava izay rehetra tetikady rehetra nentin'izy ireo, plan rehetra. Ny plan tetikady entin'izy ireo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny habakabaka, ny demon de contrôle rehetra, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry, devenu boucle de feu, boucle de feu, reculez au nom de Jésus Christ vient de Nazareth. Tolère contrôle papa, tolère avion papa, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, c'est la Nil, c'est la Nil au nom puissant de Jésus, c'est la Nil au nom puissant de Jésus, leur pouvoir, leur puissance, recule par la puissance du sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, t'es venu fait, t'es venu fait, t'es venu fait, le sang de Jésus. Alléluia. Haleloia. Elohim Sabaoth. Haleloia! Jesosy ô ny teny rehetra, ny teny rehetra izay naloaky ny vavan'izy ireo, teny manozo rehetra mikombona amin'izao fotoana izao, ny lehilahy rehetra izay miady amiko dia reseko lahatra amin'ny anaran'i Jesosy. Arabashekarabababa. Reseko amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lela rehetra izay miady amiko Jesosy ô. Harababababababa sarararara. Ny lela rehetra manozona sy miampanga ahy Jesosy ô. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Teninao izany Tompo malala ô. Ny lela rehetra izay miady aminay Jesosy ô. Dia ho resena ilalitra. Haleloia. Niniana fiampangan'i Satana anay. Niniana fiampangan'i Satana rehefa rava izany tsy ampiana amin'ny anaran'i Jesosy. Satria izahay dia voavidin'ny ranao Jesosy ô. Voavidin'ny ranao izay Jesosy ô. Voavidin'ny ranao teo amin'ny hazo fijaliana izay Jesosy malala ô. Ka niniana ny ampangana anay minitra segondra eo anoloanao Jesosy ô. Izay dia efa nifona. Izay dia zanakao nodiovinao tamin'ny ranao Jesosy malala ô. Haleloia. Haraboshekarabababos. Horiabababababababas. Herabababos. Sarararararara. Androka antsika ny fanahy manambady. Ny esprit de femme de nuit homme de nuit. Alléluia. On va les chasser au nom puissant de Jésus. On va chasser par le sang de Jésus. Le sang de Jésus est fait. Le sang de Jésus est fait dévorant. Le sang de Jésus sur la croix est fait. C'est le fait. Alléluia. Ny asan'ny fanahy manambady rehetra Jesosy ô. Ny asan'ny fanahy manambady rehetra Jesosy ô. Dia efa tapatapahako ny relation rehetra. Ny relation rehetra torako amin'ny ranao. Torako amin'ny ranao. Torako amin'ny ranao Jesosy malala. Alléluia. Tsisy manambady ianareo eto. Tsisy manambady ianareo eto. Voavidy ny ran'i Jesosy zay. Voavidy ny ran'i Jesosy zay. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo ianareo. Any an-davaky ny helo ianareo. Izay olona ampiasainareo ka mampiasa fanafody, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Izay manafika anay. Rava amin'ny anaran'i Jesosy na amin'ny ankohonako io na olom-pantatro io na olon-tsy fantatro io Jesosy ô, avako amin'ny ranao ilay mahery. Ran'i Jesosy manodidina, ran'i Jesosy mikoriana ato anatiko. Tsy hisy ifandraisana aminareo intsony. Ny bague de mariage rehetra potika amin'ny anaran'i Jesosy. Potika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny akanjo rehetra. Ny akanjo rehetra, ny robe de mariage, costume, costard, brûlé par les feux, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro. Haleloia, haleloia. May amin'ny afonao, may amin'ny afonao Jesosy, may amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao ny asa matin'izy ireo. Handroaka antsika ny fanahy any anatin'ny rano, ny fanahin'ny zazavavindrano, ny fanahin'ny zazavavindrano, ny esprit de séduction, fanahin'ny fitsiriritana, ny fanahin'ny fijejojejoana izay afafin'izy ireo, izay alefan'izy ireo. Haleloia. Jesosy malala ô, Ianao ilay Andriamanitray mahery, Ianao ilay mpiadinay mahery, Jesosy malala ô, hiaraka aminay Ianao Jesosy ô, tahaka ny niarahanao tamin'i Josoa Jesosy ô, tsy afaka mandeha izay raha tsy miaraka aminao, andavonay ny fahavalonay Jesosy ô, andavonay ny fahavalonay Jesosy ô, eto izay dia hanapatapaka ny asan'ny fanahin'ny zazavavindrano. Ny asan'ny fanezavavindrano dia maniraka manao séduction, maka endrika olona amin'ny alalan'ny olona dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny fanahy fitsiritana, miala ny fanahy fijejojoana, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, rava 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 ny fanahy fijejojoana, rava ny fanahy fijejojoana, rava ny fanahy fitsiritana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ravahana amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahin'ny zazavavindrano izay manafika anay andro aman'alina, izay mitante anay andro aman'alina. Rehefa ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny asa matin'izy ireo, ny préparation ataon'izy ireo avy any amin'ny monde des eaux Seigneur Jésus. Brûlé par les feux, brûlé par les feux, brûlé par les feux, brûlé par les feux. Lera restaurant, lera maquillage, lera beauté, au nom de Jésus Christ vient de Nazareth, brûlé par les feux, brûlé par les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Haleloia. Haleloia. Rava ny asanareo. Rava ny asanareo. Ny afo ny Fanahy Masina. Rano Jesosy afafiko eny amin'ny rano. Rano Jesosy afafiko eny amin'ny rano. Rano Jesosy. Rano Jesosy tsy ambinina rehetra izay rehetra ataonareo tsy ambinina. Tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny planareo rehetra tsy ambinina. Rava, rava ny fanahy fijejojejoana fitsiritana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. La croix. Devant l'agneau immolé. Alléluia. Et le sang versé pour moi. Oh, tsy latsaka ho azy ny ran'i Jesosy. Fa fandresena ho anay. Fandresena ho anay. Fandresena ho anay. Fandresena ho anay ny ranao Jesosy ô. Alléluia. Alléluia. Horavantsika ny herin'ny aizina avy any anaty ala. Alléluia. Esprit de forêt. Il y a l'esprit de forêt. Izay mahatonga anao indraindray manofy any anaty ala. C'est l'esprit de forêt. Ils sont géants. Ils sont géants. Tous les esprits de la forêt, il y a les animaux là-bas. Il y a les animaux, ils ont utilisé les animaux. Les chiens. Les chiens. Les chats. Ils ont utilisé les serpents. Ils ont utilisé les dragons. Ils ont utilisé les boas les chèvres, ils ont utilisé les animaux, c'est les esprits qui viennent de la forêt. On va envoyer les fers les détruire. Alléluia, leur blocage qu'ils ont bloqué nos vies au nom de Jésus. Jésus va descendre. Alléluia. Jesosy hidina, hidina manisaina ny faritra rehetra izay namatoran'izy ireo fanahintsika. Haleloia. Jesosy malala ô, ny fanahy rehetra avy any anaty ala izay maka endrika biby Jesosy ô, dia varavana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Na aiza na aiza ny hamatoran'ny bonheur anay, ny étoile anay Jesosy ô, na any anaty ala, Dia Ianao mihitsy hidina Jesosy ô, Ianao mihitsy hidina Jesosy ô haka an'izany, Ianao mihitsy hidratsetra Jesosy ô, ary handrava ny herin'izy ireo, handrava ny herin'izy ireo, handrava ny asan'izy ireo, handrava ny herin'izy ireo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny herin'izy ireo, tsy manana hery izy ireo ny lohanao, tsy manana hery izy ireo ny lohanao, niniana Jesosy ny ampiasain'izy ireo avy any anaty ala, ny hazo, ny rano, amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava, voavidy ny ranao aho Jesosy ô, zanakao Jesosy ô, ka niniana tenen'izy ireo, ampiasain'izy ireo avy any amin'ny monde des ténèbres, amin'ny alalan'ny ala, amin'ny alalan'ny hazo, harabasaikarabababa, izay mahatonga ny ombiasa manome sikidy misy hazo omeny. Ils ont utilisé, ils ont utilisé les arbres. Mampiasa izy ireo ny hazo, mampiasa izy ireo ny hazo. Ampiasain'izy ireo, ataon'izy ireo sikidy. Haleloia. Merci Saint-Esprit. C'est révélation du Saint-Esprit. Reny hazo reny alain'izy ireo, ampiasain'izy ireo. Mandeha ny olona mankany ombiasa, dia misy hazo mena. Misy hazo mena misy anarana. Izay le esprit, izay le fanahy avy any anaty ala. Ka ianao zanakan'i Jesosy, ianao le zanak'Andriamanitra, ianao no zanany voavidin'ny rany. Afaka manana fahefana ianao miteny amin'io rano io, afaka manana fahefana ianao miteny amin'io hazo io, afaka manana fahefana ianao miteny amin'io volana io, afaka manana fahefana ianao miteny amin'io masoandro io. Haleloia! Haleloia! Iza ilay nampijanona an'ilay masoandro? Niteny izy hoe mijanona masoandro dia nijanona. Haleloia! Satria manana fahefana ianao. Satria manana fahefana ianao. Haleloia! Seze. Fahefana nomena an'i Mosesy nampisaraka ny ranomasina mena. Nomena fahefana izy nisaraka ny ranomasina. Haleloia. Ireo zavaboary noharian'Andriamanitra ireo dia midera an'Andriamanitra ao an-danitra ao. Mihetsika izy ireo, velona ao an-danitra ao. Fa ny devoly mampiasa an'izany ety ambony tany. Fa ireo dia noharian'Andriamanitra. Afaka miteny ianao rehefa hoy izy ianao eo anoloan'ny hazo, Izaho dia zanaky ny Jesosy. Na iza na iza mampiasa anareo dia tsy manam-pahefana ianareo fa tsy ho tanteraka izany, tsy hanam-pahefana aminao io hazo io, tsy manam-pahefana aminao io rano io. Izay mahatonga ny fanahy rehetra avy anaty rano mbola manam-pahefana aminao satria ianao tsy mitsangana miteny, satria ianao tsy mitsangana miteny. Arabashekarababa. Harabosh. Horabababababa. Herabasekaraba. Jesosy eo ny fanahy rehetra ampiasain'izy ireo avy any anaty ala. Jesosy ô, ny hazo rehetra ampiasain'izy ireo mi-contre ahy, ny rano rehetra ampiasain'izy ireo mi-contre ahy Jesosy ô, na avy aiza na avy aiza io Jesosy dia ananako fahefana satria zanakao aho Jesosy ô. Ny rano ampiasain'izy ireo, ny tany ampiasain'izy ireo, ny sira ampiasain'izy ireo, ny menaka ampiasain'izy ireo, tsy manam-pahefana amiko satria zanakao aho Jesosy ô, zanakao Jesosy ô, noharin'ny tananao, voavidin'ny ranao. Yarabaseka-rababababa. Herabobobobobos. Ny esprit de la forêt, tout ce qu'ils ont utilisé, papa, dans la forêt, les plantes qu'ils ont utilisées. Seigneur Jésus, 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 cette fois. Alléluia. Alléluia. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Jésus-Christ. Tout ce qu'ils ont utilisé, les feux, les arbres, les bois, au nom de Jésus, sans effet à moi. Sans effet au nom de Jésus. Sans effet au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Ny biby rehetra ampiasainareo. Tsy manan-kery amiko satria zanakao aho Jesosy ô. Voavidin'ny ranao aho Jesosy ô. Tsy ananan'izy ireo fahefana. Tous les esprits des animaux, esprits des serpents, esprits des dragons, esprits des léopards, au nom de Jésus, je les détruis, je les détruis, je les frappe, je les frappe, tous les léopards, tous les léopards, tous les dragons, tous les boas, satria naharesy azy ianao noho ny amin'ny ràn'ny Zanak'ondry, naharesy azy ianao noho ny amin'ny ràn'i Jesosy. Harabasekarababa, herabababa, herabasekarababa. Ils ont utilisé tous les esprits qui viennent dans le monde entier, tous les sorciers dans le monde entier qui sont assemblés pour te détruire. Au nom de Jésus, je les frappe, je les détruis par les feux dévorants, par les feux dévorants, les prix au nom de Jésus. Même ils ont vient d'eau, mais il y a la puissance. Au nom de Jésus, Jésus est puissant, Jésus est vivant, Jésus est puissant. Il est Dieu des armées, il est Dieu des armées, il est Dieu de l'éternel. Alléluia. Tout qui me contre ma vie, au nom de Jésus, sans effet, annihilé au nom puissant de Jésus. Alléluia. Reçois la gloire du Seigneur. L'agneau sur le trône. Reçois la gloire pour toute éternité. Tu es digne. Amen, amen, amen. Digne de recevoir Mivavaka antsika ho an'izay rehetra isaorantsika ny Tompo la gloire. ny fandresena azontsika. Mivavaka antsika ho an'izay rehetra manana olana, manana problème, manana ady atrehiny amin'izao fotoana izao. Ao ihany koa ny tsy salama, hoentintsika am-bavaka. Jesosy Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Misaotra anao lehibe indrindra Tompo malala. Ny amin'ny combat izay nitarihanao anay teo Jesosy satria ianao no mitarika anay foana. Vavaka manokana Jesosy malala ho an'izay rehetra manana ady amin'izao fotoana izao. N'iza n'iza Jesosy ô. Tompo malala ô. Vavaka eto anatrehanao vao ny olana rehetra Jesosy ô. Tompo ô, misy ny tsy salama sy trano, misy ny marary sy trano, Misy Jesosy ô, tsy manako hohanina omeo hohanina Jesosy ô, misy ny tsy manam-bola omeo vola Jesosy ô, misy Jesosy ô any an-trano maizina ampaherezo Jesosy ô, misy Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô mila asa Ianao no hanome asa Jesosy ô, misy mikorontana tokantrano amin'izao fotoana izao Ianao no handamina Jesosy ô, Jesosy malala ô, misy ny kivy amin'izao fotoana izao Ianao no hampahery Jesosy. Traka zay rehetra kivy, zay rehetra ketraka Jesosy ô, mandalo ady amin'izao fotoana izao, mifanarahana Anao, ampitrakao Jesosy ô, meo hery Jesosy malala ô, meo hery izay Jesosy ô. Haleloia, haleloia. Vavaka antsika ho an'ny mpijangajanga rehetra, vavaka ho an'ny mpangalatra, mpamono olona, ho an'ny fahotan'izao tontolo izao, italahoantsika ao amin'i Jesosy. Tahaka ny italahoan'i Jesosy antsika eo anatrehan'ny Ray, no italahoantsika ho an'ny hafa ihany koa. Tsy isika ihany no mila famonjena, fa ny hafa ihany koa. Jesosy malala ô, vavaka manokana izay ho an'ny mpijangajanga rehetra, ny mpangala-badin'olona, ny tokantrano maso, ao ny mpangalatra, ny mpamono olona. Jesosy ô, vonjeo ny fanahin'izy ireny. Misy amin'ireny ny ankohonanay mila vonjy ny fanahiny, mila afahana amin'ny fanahiny. Vavaka manokana Jesosy malala ô, ho an'izay rehetra Jesosy ô mbola voafatotry ny toaka, voafatotry ny toaka afaho Jesosy ô, voafatotry ny sigara afaho Jesosy ô, Ianao dia mpanafaka Tompo ô, tsy tahaka ny nanafahanao anay no nanafahanao ny hafa ihany koa Tompo malala ô. Mivavaka eto anatrehanao, mandohalika eto anatrehanao. Mivavaka manokana ihany koa ho an'ny firenenay Jesosy ô, ny mpitondra ny vahoaka. Jesosy ô, ny sampana rehetra misy eo amin'ny firenenay Jesosy ô, ny mpitandro filaminana rehetra Jesosy ô. Miasà Ianao, miasà Ianao Jesosy ô. Miasà Jesosy malala ao amin'ny firenenay. Ianao no hanjaka ao amin'ny firenenay, posao amin'ny firenenay ny fahazavanao Jesosy ô. Vavaka ho an'ny six provinces de Madagascar Jesosy ô. Aoka Jesosy Ianao no hanjaka ao. Aoka Ianao Jesosy no hitarika ao Jesosy ô. Satria ny firenena tsy manana Anao dia firenena maty. Tahaka ny zanak'Israely, rehefa tsisy ny mpaminany izay napetraka ao Jesosy ô. Dia tena nijaly ny Israely. Tahaka an'izany ny firenena Jesosy ô, tsy misy anao. Ka mila anao ny firenenay Jesosy ô. Mila anao i Madagasikara Jesosy ô. Mila anao i Madagasikara Jesosy ô. Midira an-tsehatra ianao Jesosy ô. Arodano Jesosy ô ny sampy rehetra ao amin'ny firenenay. Arodano Jesosy ô ny sampy rehetra ao amin'ny firenenay. Tahaka an'i Jesosy nandrodana an'i Josoa Jesosy ô, nomenao fahefana nandrodana ny sampy rehetra. No anomezanao fahefana anay ihany koa Jesosy ô. Ka ny fahazavanao niposaka ao amin'ny firenenay Jesosy ô. Jesosy ô. Nomena ho anay ny fandresena. Nomena ho anay ny fandresena Jesosy malala ô. Haleloia. Haleloia. Jesosy ô, n'iza n'iza manjaka ao amin'ny firenena io Jesosy ô, na pouvoir inona ny anarany, na pouvoir inona no entiny Jesosy ô, Jesosy ambonin'izany ianao Tompo malala ô. Satria isaky ny faritany dia misy ny mpitondra, misy ny mpitondra ao Jesosy ô, mitondra mitazona aody ao amin'ny firenena ianao Jesosy hitratsetra andravarava an'izany Tompo malala ô. Aoka ny fahazavanao hiposaka, aoka ny fahazavanao hiposaka Jesosy ao amin'ny firenenay. Saotra Fanahy Masina, saotra Fanahy Masina. Vavaka manokana ihany koa izay Jesosy ô. Ho an'ny fiangonana rehetra maneran-tany. Ny fiangonana rehetra Jesosy ô, mila vavaka tokoa izay Jesosy ô, mifampivavaka izay eto anoloanao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô, Jesosy ô, midira amin'ny fiangonana Ianao, hamasino ny fiangonanao, hamarino ny fiangonanao Jesosy, hamasino, aoka ny fahamasinanao nanjaka ao amin'ny fiangonana Jesosy ô, aoka ny Fitiavanao no hanjaka amin'ny fiangonana Jesosy ô maneran-tany Tompo ô. Jesosy ô na fiangonana inona io Jesosy ô izay naorinao avy aminao ao ihany koa ny mandeha amin'ny fombafomba ianao no hanarina an'izany Jesosy ô satria ianao no lohan'ny fiangonana ianao no lohan'ny fiangonana Jesosy malala ô. Koa midira an-tsehatra amin'ny fiangonanao ampaherezo ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ny pasitera, ny evanjelistra, ny diakona, ny mpiandry, ny mpiandraikitra rehetra amin'ny asanao, ny bisôpy, ny arsibisôpy, ny mpaminany, ny arseveka, izay rehetra nametrahanao titre rehetra, Jesosy malala ô, entiny anatrehanao satria tsy mora ny ady atrehinay Jesosy ô, mandra-pitiavinao, mandra-pialana amin'ity tany ity, fa mivavaka izay Jesosy, izay rehetra mandalo ady ampaherezo Jesosy malala ô, Tompo ô. Saotra Jesosy ô. Saotra Jesosy malala ô. Henoy ny vavakay Dada ô. Henoy ny vavakay Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Hiakatra any aminao hipololotra hipololotra any aminao Jesosy ô. Ho ditin-kazo manitra eo anoloan'ny seza fiandriananao Jesosy ô. Ka hisokatra ao anay ny varavaran'ny lanitra. Hisokatra ao anay ny varavaran'ny lanitra. Arabaseka. Vavaka antsika mba ho maro ny fanahy voavonjy, mba ho maro ny fanahy voavonjy alohan'ny hiavian'i Jesosy. Dia ho avy ny fandringana sy ny fahoriana amin'ity tany ity. Dia ny mbola misy fotoana. Mbola hisy, mba hisy maro na amin'ny ankohonantsika, ny amin'ny zanatsika ho voavonjy. Eny Jesosy malala ô. Jesosy ô, mangataka izay Jesosy eto anatrehanao. Tsy eo ny fanahy Jesosy ô. Tsy eo ny fanahy izay mbola lavitra anao Jesosy ô. Tsy eo Jesosy malala ô. Rabosakadababababos. Anisan'izany ny ankohonanay ny zanakay Jesosy malala ô. Ataonay ahoana fijery fandringanana ny ankohonanay, ny firenenay, ny zanakay Jesosy ô. Vonjeo ny fanahy Jesosy mbola very Jesosy ô. Mbola manome fotoana ianao na dia kely ary sisa Jesosy ô. Manantena izay Jesosy mbola hiasa hitratsetra anao satria maro no mbola ivelan'ny vala Jesosy ô. Maro no mbola ivelan'ny vala Jesosy ô. Jesosy ampidiro am-balanao. Jesosy ô, ny tanjona anay dia misokatra ny varavaran'ny lanitra ka hidiran'ny zanakao rehetra ho any an-danitra. Jesosy ô, Jesosy malala ô, jeo ny fanahin'izy ireny, jeo ny fanahin'izy ireny Jesosy ô, mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô, mila Anao Jesosy ô ny firenena, mila Anao Jesosy ô ny zanak'olombelona, mila Anao Jesosy malala ô, mila Anao izay Jesosy malala ô, Tompo ô, saotra Jesosy, saotra Jesosy malala ô. Vavaka antsika ho an'ny firenena rehetra maneran-tany izay tsy milamina intsony amin'izao fotoana izao. La guerre arrive. La guerre arrive. Il aura les guerres partout dans le monde entier. Hisy ny ady. Fa izay mihazona an'i Jesosy hatramin'ny farany voavonjy. Haleloia. Hivavaka antsika mba haharitra, hijoro hatramin'ny farany na tonga izany rehetra rehetra izany. Satria Jesosy dia efa niteny fa tsy maintsy tanteraka izany. Hahita ady ianareo sy fanjakana hamely fanjakana, firenena hamely firenena. Fiandoham-pahoriana izany. Ka n'aiza n'aiza misy ady efa hitantsika dia tsy hijanona eo intsony io. Fa ny anjarantsika dia mitondra am-bavaka foana. Jesosy malala ô, mivavaka manokana izay ho an'ny firenena rehetra maneran-tany n'aiza n'aiza Jesosy ô. Ny France, Amerika, Canada, Israely, ny Arabo rehetra. Jesosy ô, ny ady izay efa misy ankehitriny Jesosy ô. Ao ny adin'i Israely sy Palestina, ao ny ady maneran-tany hita any Afrika, ao ny hita any France, Jesosy ô, Jesosy ô. Tsisy azonay atao fa dia ny famindram-ponao ny angatahanay Jesosy ô. Tahaka ny zanak'Israely saika ringany Amana, sainga ringany Amana Jesosy ô, fa ianao niditra an-tsehatra Jesosy ô. Tany mafy izay Jesosy ô, tany mafy izay hiorina aminao, na ho avy izany ady izany Jesosy ô, tsy hiala aminao. Jesosy. Tany mafy izay Jesosy ô, tany mafy izay tsy hiala aminao. Na hisy ny hohanina na tsy hisy ny hohanina dia hiandry anao foana izay Jesosy ô, mandra-pialana amin'ity tany ity. Jesosy ô, mangataka izay Jesosy ô. Ny arovanao ny zanakao rehetra maneran-tany satria isaky ny firenena dia misy zanakanao. Arovy Jesosy ô manoloana ny ady misy, manoloana ny zava-misy rehetra, ny tondra-drano, ny horohorontany, ny mosary. Jesosy avahanao ny manompo sy ny tsy manompo anao. Avahanao ny zanakao Jesosy miavaka. Ka dia matoky anao izay Jesosy ny fiarovanao. Ary ianao koa ny andamina Jesosy satria tompon'ny filaminana ianao fa tsy fikorontanana Jesosy malala ô. Kanefa aoka ny sitraponao irery ihany no tanteraka Dada malala ô. Satria ho avy ianao, ho avy ianao ianao Jesosy. Saotra Jesosy. Amen, amen. Hanolo-tena antsika. Telo anao zay Jesosy. Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Tolory Azy. Tolory Azy ho Azy manontolo satria masina ho Azy ianao. Zanany ianao. Jesosy ô, Anao izay nanao. Anao ny fiainanay rehetra. Anao ny momba anay rehetra Jesosy ô. Any amin'iza moa izay? Jesosy ô. Jesosy ô, tia an'i Jesosy manolotra ny tenako rehetra. Tia an'i Jesosy manolotra ny momba rehetra eto am-pelatananao. Tsy manana afa-tsy anao aho Jesosy. Tsy manana afa-tsy anao. Tia an'i Jesosy manolo-tena, tia an'i Jesosy manolotra ny momba rehetra, tia an'i Jesosy raiso, raiso an'i Jesosy ô, raiso an'i Jesosy ô, anjakao an'i Jesosy ô, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite dans ma vie, que ta volonté papa, que ta volonté Yahweh, viens régner papa dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Viens régner Yahweh, règne, règne dans mon âme, dans mon cœur. Avia Jesosy ô, manjaka, manjaka Jesosy ô, manjaka Jesosy ô, manjaka Jesosy ô, manjaka Jesosy ô, manjaka Jesosy. Manjaka Dada ô, manjaka ho an'i Jesosy, manjaka ho an'i Jesosy, manjaka ho an'i Jesosy, manjaka ho an'i Jesosy, manjaka ho an'i Jesosy. Manomboka izao ka ho mandrakizay. Anao aho Jesosy ô. Avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô tomoera ato anatiko, anjakao ampitomboy ny finoako Anao, ampitomboy ny fitiavako Anao, ampitomboy Jesosy ô ny fitiavako Anao, Jesosy ô avia, avia Jesosy ô, avia Jesosy manjakà ato anatin'ny foko, anjakao aho Jesosy satria tempolinao, izay tsy avy aminao ato anatiko esory, izay tsy avy aminao ato anatiko esory, anjakao aho Dada ô, anjakao aho Jesosy ô, aoka ny sitraponao irery ihany no tanteraka amin'ny fiainako, ny sitraponao irery ihany no tanteraka amin'ny fiainako Dada ô, Alléluia. Noho izy ny Fanahy Masina dia hisy fahoriana lehibe mbola tsy hisy hatramin'izay hoy izy. Misaotra anao izay Fanahy Masina. Misaotra anao izay Fanahy Masina amin'izay rehetra omenao anay, ampahafantarinao anay. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Kados, kados. אודה בפניך אהבתי, אהבתי, כי אתה אדוני אהובי. אתה אדוני אהובי, אתה מרים ראשי, אתה אדוני אהובי, כי אתה אדוני, אתה אדוני, כי אתה אדוני אהובי. I lay my heart before you, O Lord Adonai. I give my love to you, O Lord Adonai. For you are the Lord of my heart. Oh Lord, you are my beloved. Oh Lord, you're the lifter of my head. Oh Lord, you are my beloved. For you are the Lord. You are the Lord. For you are the Lord of my heart. אתה מרים ראשי, אתה אדוני אהובי, כי אתה אדוני, אתה אדוני, כי אתה אדוני אהובי. Amen. Andeha hanandratra fisaorana any amin'ny Tompontsika. Asandrato ny fisaorana any amin'i Jesosy nahavitantsika ny vavaka teto niaraka teto, nanomezany fotoana antsika, hery antsika, dia mila antsika mahay misaotra ny Tompo. Misaotra azy tsika amin'ny fontsika rehetra, isaora ny zavatra rehetra zany, na ny tsara na ny ratsy zany, dia andeha tsika hisaotra azy. Alléluia. Satria tsika mangataka foana, dia andeha tsika hisaotra ny Tompo. Izany hoe tsika na dia manana olana iniana zany misy eo amin'ny fiainantsika io, dia isaorantsika ny Tompo foana. Amen. Amen. כי אתה אדוני אהובי, אתה אדוני אהובי, אתה מרים ראשי, אתה Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, misaotra anao Dada ô, misaotra anao eram-po eran-tsaina izay Jesosy ny amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Na ny tsara io na ny ratsy io Jesosy dia isaorako anao foana. Niniana Jesosy ny zavatra manjo misy ao amin'ny fiainanay dia isaoranay anaranao foana zany. Asandratray foana ny anaranao Jesosy ô. Ny anaranao ilay mahagaga, mahay zava-mahagaga amin'ny fiainanay. Misaotra Jesosy ô, misaotra amin'ny tombon'andro omenao, fahafahana nomenao anay teto Jesosy ô, afaka mivavaka izay. Dia isaoranay ny anaranao lehibe indrindra izany. Afaka nisaotra, afaka nidera, afaka nihaino ny teninao. Misaotra Jesosy ô, nanasanao anay tamin'ny rànao, nandavoanao ny fahavalonay. Misaotra Jesosy ô, ny amin'ny sakafo omenao, ny akanjo omenao. Misaotra Jesosy ô, ny arovanao ny ankohonanay. Rehefa maheno vaovao zay dia fahasalamana no henonay amin'ny ankohonanay. Misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo ô, mankasitraka Jesosy ô, misaotra Tompo amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay Tompo ô. Jesosy ô, ny fofon'aina, ny rivotra iainanay io dia isaorana Ianao Jesosy malala ô, satria tsy avy aminay izany fa avy aminao. Misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy ô. Ho anao irery ny dera, ny laza, ho voninahitra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao izay nalatsakinao aminay. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Tsy haiko ny tsy hisaotra anao Jesosy. Misaotra ny soa rehetra. Misaotra ny fitahiana, ny fiarovana. Misaotra Tompo malala. Misaotra amin'ny valim-bavaka efa azonay. Efa mahazo valim-bavaka sahady izay Jesosy. Na mbola tsy miteny aza izay dia efa fantatrao ny hasoanay. Misaotra Tompo ô. Misaotra Jesosy ny fahasalamana omenao anay, ny tanjaka omenao anay, mbola afaka miasa izay, mbola afaka manao izay tianay atao. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy, mbola posakinao aminay ny masoandro Jesosy ô. Mbola omenao vola izay, mbola omenao hanina izay. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka anao lehibe indrindra Tompo malala ô. Haleloia. Misaotra Jesosy. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo. Jesosy malala Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra Jesosy ny fanatrehanao teto. Misaotra amin'ny fiasanao. Misaotra amin'ny fitarihanao Fanahy Masina ô. Mankasitraka Jesosy malala ô. Tsy hainay ny tsy hisaotra Jesosy satria zava-tsoa omenao anay isan'andro isan'andro. Na ny fahalalana omenao anay isan'andro, fahendrena omenao anay, fatahorana anao izay entina ataonay isan'andro isan'andro dia tsy avy aminay fa avy aminao Jesosy ô. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka Jesosy ô. Ny amin'ny fiasanao teto, ny amin'ny teninao, ny amin'ny révélation omenao, ny amin'ny Combat izay nataonay Jesosy ô, nitsangana Ianao niaraka aminay nampandresy anay ny fahavalonay Jesosy ô, misaotra Tompo ô, mankasitraka Anao izay Dada malala, apetrakanay Aminao izao tontolo andro izao Jesosy ô, lavitry ny ratsy, lavitry ny loza, lavitry ny fevitry ny satana rehetra dia efa tsy hanan-kery aminay, fa Ianao no hiaro anay araka ny teninao, indro momba anareo mandrakariva mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Izany ny teninao Jesosy ô, ka dia tananay izany teninao izany. Misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy malala ô. Arovy izay raha mandeha na mitoetra na matory na mifoha. Arovy izay Jesosy ô, na any am-piasana na aiza na aiza misy anay na eny an-dalana. Arovy amin'ny ranao izay Jesosy malala ô. Ary apetraky ny am-pelatananao koa Jesosy ô. Ny fotoana Jesosy anio alina mbola apetrako am-pelatananao, omenao hery tanjaka aho Jesosy ô, omenao fahasalamana feno aho Jesosy ô, satria tsy hay ny asa fa Anao. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Amen. Amen, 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 amen. Teka ho an'i Jesosy tsika. Haleloia. Tanteraka ny fotoana anio an. Dia ho voninahitra an'i Jesosy irery ihany. Aleloia. Dia mirary soa antsika rehetra momba ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo a. Omeny hery, omeny tanjaka. Amen. Dia harariva indray ny fotoanantsika zany. Amen. Merci Jésus, tu me libères. Christ mon sauveur. Tu m'as sauvé. Merci Jésus. Tu me libères. Christ mon sauveur. Tu m'as sauvé.